levons nos mains vers Jéhovah. Toute l'église lève les mains et adorer Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix. Prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux. Tu es saint dans l'univers. Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint dans les cieux. Tu es saint, Seigneur. Chantons tes merveilles, nous chantons tes louanges. Tu
Alléluia, miaravatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Vilona avy any Nazareta, tonga soamantsara indray tsika ny amin'ny fotoanantsika iarahantsika eto, afaka mivory eto indray tsika amin'izao fotoam-bavaka izao. Ny amin'ny famaranana ny fijorana vaovolombelona dia ny ihany koa ny amoahantsika ny fifadikana izay manomboka rapitso maraina. Izany hoe mitohy izany le naovantsika azy. Alléluia. Dia efa vonona antsika ny vavaka, vonona antsika hatramin'ny fanatrehan'ny Tompo. Alléluia. Sorantsika ny Tompo lehibe indrindra satria velonay nazatsy ianao. Sorantsika ny Tompo satria mbola afaka antsika zany miaraka eto be dia be naniry vavaka, be dia be maniry nefa tsy afaka. Ao ny tsy salama, ao ny dimandry, ao ny ala amin'ity tany ity, ao ny sahirana amin'ny zavatra maro isan-karazany, fa zao sy ianao kosa nefa meny Jesosy tombonandro sy fahafahana. Andaontsika saotra ny Tompo anome voninahitra azy satria mbola velonay nazazy ianao. Ankalaza azy, saotra azy, anome voninahitra azy lay Tompo ny Tompo, lay mpanjaka ny mpanjaka, lay any amin'ny avo indrindra. Misaora ny Tompo lehibe ianao satria tsy noho ny herinao na ny heriko no mbola matohizao azy ianao, fa ny famindram-pon'Andriamanitra, ny famindram-pony no mbola mahatonga antsika mitona antsika anantona azy, mitona antsika ny bebaka ka andaontsika saotra azy. Asan-drato ny feonao an'i Jesosy, asan-drato ny feonao mba ho anatrika antsika izy, anatrika an'izao fotoana izao, satria fotoana ionantsika amin'izao, fotoana anatrehan'izao satria azy izao fotoana izao, ka andaontsika nome voninahitra azy. Alléluia. Tomponay nay tsara indrindra any an-danitro, Andriamanitra mpanjaka, Tompony Tompo, Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba, Andriamanitra mahery mahagaga ianao, Andriamanitra indraindrainay, nilazanao ny herinao dia anao Jesosy, anao irery izany, tsisy tahaka anao, tsisy azo oharina aminao. Ianao rery ihany no asandratray, ianao rery ihany no derainay amin'ity androandroany ity. Ko mangataka ny fanatrehanao, mangataka ny fanatrehanao eto Jesosy malalo. Ny anaranao le Andriamanitra mahery, ny anaranao le Andriamanitra izao rehetra izao, izay tsisy azo oharina aminao, izay tsisy tahaka anao. Omenay voninahitra ianao, indraindrainay ianao, lay Tompony izao rehetra izao, lay mahagaga, lay tsy miova masy io mandrakizay, lay Alfa Omega, ny fiandohana sy ny fiafarana, lay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina ianao. Tompony Tompo ianao, lehibe ianao, ianao le naharin'ny lanitra sy ny tany, tsisy tahaka anao, tsisy azo oharina aminao. Manandratra anao zay raha eo, manandratra anao zay Tompo, satria be famindram-po ianao. Andriamanitra izao rehetra izao ianao, tsy azo vazivazina ianao, tsy olombelona ianao ka handainga. Andriamanitra tia marina, Andriamanitra mpamindra fo, mpamela heloka, Andriamanitra be fitiavana. Manandratra anao zay Jesosy, manandratra avy ny anaranao zay, midera avy ny anaranao zay, satria anao le mahagaga. Manatreza izao fotoana izao Jesosy, fotoana kalazaina ianao, fotoana iderana ianao Tompo malalo, ary indrindra fotoana Jesosy anokafanay ny fifadikanana, fotoana anokafanay ny fifadikanana, satria raha tsy apetrakinay aminao zany Tompo, dia ilay fahavalonay dia miriorio foana, mitady alavo anay, mitady zay sakasakana tsy avitanay izany. Ka izany no ametranay ny fotoana rehetra apelatananao Jesosy, satria izay tsy Tompony apitso, satria izay tsy Tompony afaka ray minitra, fa ianao le Andriamanitra lehibe, ianao le Tompony Tompo, mahita izao rehetra izao, malala ny zava-miafina rehetra. O Jesosy malalo, hatreo izao fotoana izao, ho fanomezanay voninahitra ny anaranao, fotoana iarahana eto Jesosy, ho fanomezana voninahitra ny anaranao rery ihany.
Misaotra mankasitraka Jesosy. Misaotra mankasitraka Jesosy. Efa manatrika any amin'ny tokantrano tsirairay avy ianao. Efa manatrika ny tokantranonay tsirairay avy ny herin'ny fanainao masina. Halleluja. Halleluja. Ngataka ny fanay masina atsika. Ngataka ny fanay masina atsika hidiny eto. Satria raha vao tsy ny fanay masina anjointsika, izy no mitarika atsika amin'ny sujet de prière, izy no mitarika atsika amin'ny fifonana, izy no mitarika atsika amin'ny fotoana rehetra eto. Halleluja. Fanay masina midina manatre izao fotoana izao. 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 Fanay masina avy atsoina ianao. Fanay masina avy atsoina ianao. Fanay ny ray, fanay mahery midina natrika anay. Midina natrika izao fotoana izao. Fotoana anao izao Tado. Fotoana nadratanay ianao. Fanay masina midina. Fanay masina midina. Maro ny mangeta etanao. Maro ny miranao. Fanay masina midina. Mangeta eta zay matotonga eto. Mangeta eta zay matotonga eto. Fanay masina feno ianao zay. Fanay masina feno ianao zay. Fanay masina midina meno anay. Fanay masina midina melombelona anay. Fanay masina avy anatrika izao fotoana izao. Marabase karabababa. Fanay masina midina any amin'ny tokantranonay tsirairay avy. Ny fotoam-bavaka ataona eto. Ny fijoroana vavolombelona rana eto. Ny vavaka amin'ny fifadikanana. Fanay masina midina. Fanay masina midina. Fanay masina midina. Aoka ny afonao antitina anay. Aoka ny afonao antitina anay. Ka ny asan'ny fava Satana. Ny zanatsipika rehetra rehefa Satana. Efa tsy manan-kery. Aoka anao fanay masina hidina eto. Aoka ny afonao hidina eto. Ny afon'ny fanay masina meno zao toerana zao. Ny afon'ny fanay masina meno zao toerana zao. Ny afon'ny fanay masina hiaro ny connexione. Ny afonao fanay masina. La iafo mahery. La iafo mahery. Midina fanay masina. Midina fanay masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina mivavaka rehetra hoentina eto. Etanao anatrika fanay masina. Sharia basse karababa. Oria bassa karia baba. Fanay masina midina manatre anay Dado. Manatre zao fanay masina. Hakena meno zao fanay masina. Amen bella na inteno fanay masina. Amen bella na inteno fanay masina. Midina fanay masina. Midina fanay masina. Midina mero nai. Tari wan fi bebani sai. Tari wan fi funa ni sai. Tari usai am zofton zao fanay masina. Oka tisani tarketo. Fayanao fanay masina. Yanao ni tarka. Yanao ni na savan masina. Yanao ni nukatan mas pananay. Yanao nukatan sof pananay. Midina fanay masina. Midina fanay masina. Midina fanay masina. Midina meronay. Henuya na usay fanay masina. Umbuy ni nufna rehetra fanay masina. Umbuy ni nufnao. Gatao fanay masina numbu nufnao. Ni nufnao tsy mifantoka. Zany rehetra zany asa nofony tsy mampifantoka rehetra. Fieritreretanao tsy mifantoka eto. Angatao ny afon'ny fanay masina. Angatao ny afon'ny fanay masina andevina zany. Ny afonao fanay masina. Andevina asa nofo rehetra. Ny afonao fanay masina. Anala fieritreretana tsy mampifantoka rehetra. Oka fanay masina ifantoka eto zay. Oka ifantoka eto zay. Oka ifantoka eto zay. Fanay masina midina. Fanay masina voninahitra seu eto. Voninahitra seu eto. Satria nanaranao na sandratreto. Fanay masina umbuy nofonay. Umbuy nofonay. Umbuy nofonay. Baraba seka rababa. Yaba seka yabababa. Nyerinao fanay masina meronay. Nyerinao fanay masina meronay. Marabo seka rababa. Kera basera la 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 bos.
stakantira na Yesu ni Bwanaye fayer vau vonyasnai para masno umbuini nufnai yete porque nós estamos atentos afatuane mnosai fanai masno okay fantkane mnosai fanai rai fanai mayeri fanai masna kariaba mararararararararabus era baba yaba siaka yaba baba hallelujah soto vanai masno soto vana tiano hallelujah itamfibe bana tika amanati katika mtumbwa anduwal katika ifuna anduwal katika ibebaka então Jesus sereyeta mabsara kanotam Jesus tamtiandono aniti ya no malala nyara panano ya no mafanda tanyara panano kada basse karia baba Horia baba então Jesus não panorit andual katika ibebaka hallelujah dan bule no natal fanon so tutul so bula miaruaro bula tmafuini fanon so tutul so nem fita fina tmentka nem fisaina na tmentka nem ni fuma luto Sareta fata toma na ndifia na ubebawa mtesosi tivita kweti tesosi faya norma manafa kai zani antini dira tika fona mfifa dikana zani antini na tuna tika jesosi ati vita ner tika yu ratum tadi azandro manala isika ideli vrene tika sati izreri anu manafa ka hallelujah mi bebam jesosi no mzoftozo ibebawa na tiani sareta na totika timfanara kamsitapu Jesus malano mandual ke tonatia noze mandual kamando na seza fende ana noze rayo Jesus o mifuna mibeba kise nyamnifadi suna Jesus satiza ele mbula miaruaru Zaire mbula mana ufana tutuli sao Zatina onteni Rambula misen fitiava na iso tutuli sao De fava no isai Kami beba que toda tia não sei dado Mi beba kaza Jesus yo nyam fita fina ira tumfanara kam sita puno Nyam ni fita fina tumet kai verna ifambet ne vatara kam sita puno Nyam ni firava ka Nyam maquiagem, bebana então na treina usando Jesus malano. Funa Jesus yo. Nyam to etana ma tintinka, sembula tiafa kam ni fena maul bella nai. Milam sara kam zani sai wia nao. Milam sara kam tueta nai, sai rat tsamfanara kam sita puno. Mi funa zai Jesus nyam fidel nai. Mi funi se Jesus è un fetereta nai fetereta ku Jesus ifuna kuitona tena funa kuitona tena Jesus nyam ni fuku malutu fune tona tena se Jesus tona tena until now etona tena seza fende ana now etona tena yul now mi beba ka mi funi se Jesus yo mi funa mfuma lutu timent kamangala Titini yafa, miafu, navu, na mrea, befia luna na yatara vela ti. Mi beba kaza Jesus yo. Yakoria baskera baba. Beba kaza Jesus yo malutu isai. Malutu isai tato. Sande na tuna na yanao. Malutu tement kizai. Ifuna Jesus yo. Funa Jesus yo.
Funa Jesús, funa ni funa Jesús, ni funa mfatpatka, ni funa maludo, ni funa miavnavna, mi funa Jesús, mi funa Jesús, nyam ni sufnai, malak manjai ten ti voyevta, ten tu manaraka msita bunao, Jesús, ten fusa, santa tafitra minyo sufnai yo, funa zai Jesús, ten magala, ten mitsikera zany tafitra sofina Jesús mifony zay. Koria basikera baba, koria baba. Fony zay Jesús am lelanay mitenten foana. Lelanay Jesús tsara ka zay rehetra napetranao amin'io lelanay io, satria ny lelanay dia atao iteranao, ny lelanay taony mevonatra anao, nefa maloto Jesús mifony izay, mifona Jesús, fona tata malalo, tsy ovy izay ho afakeloka, sasao madio fampahotana. Halleluja, sotra Jesús. Amin'izao fotoana izao tsika isarahantsika ny ota rehetra izay mbola manazatra atsika, ny ota mbola manazatra atsika, mbola mamatotra atsika, isarao fa saina mamatotra atsika zany, saina matotsiavaka. Halleluja, saina fatran'ny devoly, saina fatran'ny satana mitongotra atsika io, mitanantsika io, milelatsika. Halleluja, ilay sarahantsika zany, mira sarahantsika. Halleluja, mba hidiran'i Jesosy atsehatra, raha tsy miteny tsika tsy afaka manao ninina Jesosy, fa tsika miteny, miaino izy dia maniraka ny anjeliny. Halleluja, Jesosy malalo, misaraka zay amin'ny fahotana mahazatra anay, ny amin'ny fahotana zay mamatotra, maverimberina, malavo anay Jesosy malalo. Jesosy misaraka amin'ny fosafosa, misaraka amin'ny lainga, misaraka amin'ny teniteny foana, sarao amin'ny lelanay zany Jesosy, sarao amin'ny lelanay zany Jesosy, ny teny vavolombelona lainga, esora amin'ny lelanay zany Jesosy, sarao amin'ny lelanay, sarao amin'ny sofinay, ny amin'ny fandrenesana teny tsy voahevitra rehetra, teny maloto rehetra, ny saina mamatotra ny tongotra io, mbola tsy afaka fa malaky miazakazaka any an-tranon'olona, miazakazaka mandehana ratsy olona, tapao Jesosy, tapao ny saina rehetra. Sarao aminay Jesosy, sarao aminay Jesosy, ny tanana malaky miantso olona, malaky manaratsy olona, Jesosy sarao amin'ny tananay zany, malaky izay mitady vahaolana any amin'ny olona fa tsy any aminao. Sarao Jesosy, zay hevitra rehetra mampisaraka anay aminao, sarao aminay Jesosy, hafao Jesosy, hafao izay ota miverimberina aminay, hafao Jesosy, ny fo maloto, Yesu Jesosy, sakany Jesosy, meu fo madio izay, meu fo madio zay Jesosy, ka utaka ny fona Jesosy, utaka ny fona Jesosy maralo, sikare baskira baba, koria basikara bas. Hointo sambatra zay madio ampofa izy nahitan'Andriamanitra. Matthew 5:15. Sambatra zay madio ampofa izy no hitan'Andriamanitra. Raha madio ampotsika dia mahita azy. Ny fo maloto dia tsy afaka mahita azy isika. Fona zay Jesosy, mifona ny tenako eto anatrenao Jesosy. Meu fo madio a Jesosy, meu fo madio a Jesosy, fo mendrika mazanaka ao a Jesosy, meu fo madio a Jesosy. Oya basiakaria baba, oya basiakaria baba baba, skera baba baba. Katakan rano Jesosy tika,
Rano Jesosy anadio atsika, anasa atsika ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy anadio atsika, anasa ny loto rehetra izay mbola mamatotra atsika. Tsisy afa-tsy ny rano Jesosy irery andiavana. Ny rano no manala ny pentipentina, ny tasitasy amin'ny fitafitsika, amin'ny akanjotsika. Halleluja. Jesosy malalo, manantona anao izay ho diovinao amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Ny rano manadio anay, ny rano manasa anay, ny rano manadio anay ho afaka amin'ny fahamarinana rehetra. Sasao amin'ny rano izay Jesosy. Ny rano manadio anay, ny rano manasa anay. Sasao amin'ny rano izay, sasao amin'ny rano izay. Ny rano manadio anay, ny rano manafaka anay, ny rano manadio ny akanjonay. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Hiala ny pentipentina rehetra, hiala ny tasitasy rehetra, hiala ny loto rehetra manavesatra anay. Ny rano Jesosy manadio ny masoko, ny rano Jesosy manadio ny fisainako, ny fisainana tiavy aminao rehetra. Diovy amin'ny rano Jesosy. Ny rano manadio ny masoko, ny rano manadio ny lelako, ny rano manadio ny foko, ny rano manadio ny tanako, ny tongotro. Diovy amin'ny rano wa Jesosy, satria ny rano Jesosy ny afalay mahita anao. Ny rano Jesosy, ny rano ny afaka manadio anay, ny rano ny afaka manasa anay, ny rano ny afaka manadio anay. Sasao amin'ny rano izay, sasao amin'ny rano izay. Lay rano zanak'ody, lay rano zanak'ody, lay rano zanak'ody manadio manasa anay, manadio manasa anay. Koria basia karia baba, Maria basia karia baba, Kora basia karia baba. Rano Jesosy, rano manadio anay, rano manasa anay, rano manadio anay, rano manasa anay. Halleluja. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Rano Jesosy manadio ny tenako, ny rano manadio ny lohako hatrany amin'ny faladiko. Ny rano manadio a Jesosy manomboka amin'ny voloko, satria na ny singam-boloko ary fantatrao Jesosy. Moka ny rano ikorina amin'izao fotoana izao. Ny rano manadio ny lelako, manadio ny foko. Ny rano Jesosy mila ny rano ao. Lay rano zanak'ody, lay rano zanak'ody tsisy kilema. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy. Maria basaka ya mama, Koria basikira mama. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Rano rery Jesosy ny afaka manadio anay, no afaka manasa anay Jesosy. Tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana izay, satria be dia be ny fandoka rehefa ny fahavalo. Fa ny rano ny miaro anay manadio anay. Diovy izay amin'ny rano dado. Koria basikira baba, Koria baba baba baba. Maria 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 Koria basikira basikira baba. Mama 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 karabos. Rano Jesosy, rano manasa, rano manasa Jesosy, rano manasa Jesosy, rano manadio Jesosy. Halleluja, halleluja. Katakan faray masina atsika, faray masina hitarika atsika amin'ny fiderana, faray masina hitarika atsika amin'ny fiderana. Angatao ny herin'ny fanahy masina, angatao ny herin'ny fanahy masina. Fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina. Manatrany amin'ny tokantranonay tsiraray avy, fanahy masina midina. Any amin'ny tokantranonay tsiraray avy, fanahy masina midina. Mameno amin'izao fotoana izao, mameno fanahy masina, mameno anay, mameno anay, mameno anay.
fanai masno satimila nawi sai entom fiderani sai entom fanateno sai fanai masno avi fanai masno avi fanai masno avi fanai masno midina fanai masno midina fanai masno midina fanai masno gatam fanai masna yidna meno now yidna meno now azavela ratma meno now is azavela ratma meno now fanain rai milanose fanain masno life fanain rai midina meno nai midina meno nai midina meno nai midina meno nai midina fanai masno koria baba koria baba siakaria baba Maria basse karia baba oh scaria bassiaria baba sois concentré sur le Seigneur concentrez-nous sur le Seigneur notre Seigneur Jésus mi fan tu anem te sosiano afan tu anem fisana no sin funo feteritan koria baskere baba koria baba serara fanai rai fare masno leni tueta tawa masmari leni tueta tawa mariano leni fitino masna ituera no dele mari lai reno itueta tawamne no itueta tawamne no nu fitina isatina itafitite wanatiano nitueta tawamne no zaikule fitina waketini eula masna fitina waketini zaiko ituera nfana no masna midina fana masno midina fana masno midina fana masno midina fana masno lain fidan Jacoba lain fidan Isaka fana masno midina fana masno midina lain fidan Deborah lain fidan Esther lain fidan Daniela fana masno midina lain fidan Sarah Israel akarem tan kadara herore farai basra herore yademat herore farai basra ifidan Gideora ifidan Samsona herore farai rai koria wasia karia bastera baba herore fidan Joshua herore fidan Moses herore fidan Arona mara basekari baba sera Yero yar confidence sara koketiri. Yero yar confidence sara koketiri. Itu era no. No apesa no. Farari rai. Oshiare baba. Yero le fide piarata robin full. Yero le fide Stefana. Farai masoro. Basrero. Ariaba shakaria baba. Hello, el fida Davida. Koria basie karia baba share basie karia baba. Nia karia basia baba. Koria baba. Harabase karia baba. Eroren fider kaliba. Uta fitem tar kadada. Da. Oh, ya baba. Ya lo de dua di sore tu so. Ya lo yar kun mamara de so tu so.
Satira refare basra idra idre no arifa yetom dai mi fido sara contra yav yakata wale natara together I said it's a madiala can fit on it for no basra no itatava no Kibodia maske carababa e non è fida di mia parlare e non è fida di sei a parlare Fedu sai fare bastro Fedu non sai fare bastro Babe non fare bastro Babelone fare bastro Babelone fare bastro Lei farai il rai Lei farai le biaffi titolo Lei farai la rubata budraro Koya bastia caria baba E ora pisi soriti so Ma lei bastro caria bastia caria baba E ora il figlio di Abramo E non è il figlio di Enoch E non è il figlio di Eli Abdati E non è il figlio di Eli Timista Kari masker Kuya masker Kuya makan Moja makan Montara masker Kalau kau tak makan Ada kesek Kalau masker Yani kau tak makan Masker Kalau masker Oh ya baba kau dah makan dah Sesi Ramplido Sole Spring Menuya non se fare bastano Menuya non se fare bastano Razion fare non basta De tsumebaro di sai Razion fare non basta Mai baru di diri saya, pada pada basra mapa yere lai, pada basra mapa pintura lai, pada basra riad, pintura pada basra, kota basya karya basya, oh yes. Oh ya basya karya mama. Pero sai vale bastro coria bacia caria baba e non è il figlio di Paoli non è il figlio di Paoli coria bacia caria baba senti vitare bella fita da usare tessoso ma in bastro i sottaccano Parai bastro mentira Parai rai mentira Parai bastro mentira Non arriva Canpoli Di tutto il filo Zazzara Tan Roma E no Tanira Canropiana ciò E non Di fasa mano Di sil tampoli Non Damasco Sadirlo Sadirlo Parai no bastro Che era mastica di mastica di mastica Fedui sai fare baslo Fedui sai fare baslo Ora mastica di baba Akan fuma di tiranai Akan fumar di tiranai Yesu Akan me funachara fare baslo Maya mastica di baba Oh fare baslo baba mastica di baba Oh ya mastica di baba Oh ya mastica di baba Chesi Ada masuk
Quiera bastia caria baba. Quiera bastia caria baba, bastia caria baba. Gloria bastia caria baba, baba. Maya bastia caria baba. Yes, caria baba. It. Like o Tioco abrirá e reirías e tu eras para embaixar. Seret amaraike o Tioco de raco no manati guarareu. Iraco no manati guarareu. Iraco no manati guarareu. Ratissimi ralatica. Cisfara futara. Niraco no afa camarati guarareu. Casarieta funda tiu como niraco. No afa caitoeira no fara e máscara. Jésus, le Dieu Tout-Puissant. J'ai versé mon sang sur la croix pour vous. Jésus est là. Merci Saint-Esprit. Tout ce qui a payé les prix va voir ma gloire. Tout ce qui a payé les prix voir ma gloire. J'ai payé les prix sur la croix. Et vous devez payer aussi les prix. Ainsi dit l'Éternel. Payez les prix de ne pas rester dans les péchés. Payez les prix de prier sans cesse. Payez les prix de faire le combat spirituel. Payez les prix de gêner, d'étudier ma parole. Payez les prix pour moi. Ne regardez pas vos chairs. Ne regardez pas vos chairs. Car les chairs n'entrent pas dans mon royaume. La chair n'entre pas dans mon royaume. Tout ce qui est marché dans la sainteté de vérité, tout ce qui est marché par l'Esprit de Dieu, mon esprit, c'est ça qui entre dans mon royaume. Ne blaguez pas avec mon esprit. Ne blaguez pas. Mon esprit, c'est l'esprit de la vérité. Vous êtes d'accord dans les mensonges. Vous êtes d'accord dans l'hypocrisie. Vous êtes dans les jalousies. Repentez.
Attendez-nous, Seigneur. Attendez-moi, Seigneur. Attendez-nous, Seigneur. Alléluia. Makosa, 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 j'ai choisi de faire ce changer. J'ai choisi. J'ai en train de mettre les cachets. Il n'y a pas que l'argent qui puisse déterminer que la personne soit riche. Mais si la personne a Dieu dans sa vie, la personne n'a plus que de l'or, plus que de l'argent. Je vais séparer les verses sages et les verses folles. Je vais les séparer. Changez-vous. Je vais les séparer. Vous allez voir dans vos yeux. Un peu de temps reste. Un peu de temps reste. Si vous ne changez pas, ma colère vous révèle. C'est le temps de changer. C'est le temps de changer. C'est le temps de changer. Ma colère va venir dans cette heure. Ma colère va venir. Koriaba, Kariaba. Vous ne voyez pas, le temps est mauvais. Vous ne voyez pas. Vous êtes encore dans les péchés. Vous êtes encore dans les péchés. Tira fuori da noi. Lavorate farà tira fuori da noi. Corra mamma. C'est moi qui parle. C'est moi qui parle. Et tout ça devait faire dans vos cœurs. Devait faire dans vos cœurs. Repentez-vous. Repentez dans ma présence. Repentez-vous. Skebaba. Yaba skebaba. Je vois tout. Je vois tout. Je vois tout. Rien n'est caché dans mes yeux. Rien n'est caché dans mes yeux. Je vois les péchés n'entrent pas dans mon royaume. Je ne suis pas Dieu du péché. Je suis Dieu de la sainteté. Dieu de la sainteté. Saint. Saint. Je suis saint. Le Dieu tout-puissant. Faut blaguer encore. Le temps est fini. Le temps est fini. Pourquoi vous êtes encore dans l'hypocrisie? Tous ceux qui vont entrer dans les chaînes, tous ceux qui vont entrer dans les chaînes, je vais les laver. Je vais les laver. C'est ça les prix à payer. Payez les prix. Payez les prix.
rentrer dans mon sang. C'est ça que je vais vous purifier. Je vais vous purifier. C'est ma bouche qui parle. Ma bouche. On nous bat, mon Dieu, gloire. Poussons des cris de joie pour l'éternel. Tout ce qui ne répand pas. Votre repentance n'entre pas dans mon royaume. Votre repentance spirituelle que je fais. La repentance. Tout votre cœur. Repentance de tout votre cœur. Déchire votre cœur par la repentance superficielle. Je vais la repentance déchire le cœur. La repentance, c'est le cœur. Le cœur. Dans le cœur. C'est dans le cœur sorti dans vos bouches. Ça fibe pada ilaiko. Se fibe pada bye ka futuri. Fibe pada futuro tudo. Au Père de Dieu, tu sais tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Je fais le changement. Je fais le changement. Je fais le changement dans vos vies. Je fais le changement. C'est ça que vous voyez, mes miracles. Le changement. Changement. Changez-vous. Changez-vous. Car les ténèbres est là. Les ténèbres est là. L'enfer est là. Pourquoi vous choisissez pour aller là-bas? Pourquoi? Choisis le chemin de la vérité. C'est Jésus le chemin de la vérité. Lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Vous êtes encore dans les colères. Vous êtes encore dans les bagarres. Vos vies ne changent pas. Pourquoi? Vous êtes encore dans le monde. Vous êtes encore dans le monde. Vous aimez encore les choses du monde. Les habits, les maquillages. Vous ne croyez pas. Vous ne croyez pas que tout ça n'entre pas dans mon royaume. Repentez-vous. Si dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Deutéronome 22:5.
l'éternel bénédiction. Au Père des miracles, sur cette promesse, lumière dans l'éternel, mon Dieu. Les femmes ne portent pas les vêtements de sang, les pantalons. Les femmes ne portent pas des pantalons. Ça n'entrait pas dans ma royaume. Vous êtes encore dans le monde. Repentance. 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 Vous êtes encore dans les langues qui n'arrêtent pas de parler. Vous êtes encore des mensonges, des paroles, n'importe quoi. Vous êtes encore utilisé vos langues dans les choses inutiles. Nettoyez vos langues. Nettoyez vos bouches. Vos bouches, c'est pour m'adorer, pas pour critiquer. Répentez-vous. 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 Avant qu'il soit trop tard. Répentez-vous. Mbola ifona antsika satria mangataka fifona amintsika Tompo. Mbola mangataka antsika ifona Jesosy. Halleluja. Mbola maro amintsika ao anatin'ny lainga. Mbola maro amintsika ao anaty fitafiana Jezabela. Mbola maro amintsika ao anatin'ny laingalainga. Entsika ny fiteny Tompo rehetra teo. Tsy haiko fa ny fanahy masina miteny français teo. Mino fa mahay français daholo tsika. Ifona tsika. Ny amin'ny fotsika, ny amin'ny masotsika, amin'ny lelantsika. Mandohalika tsika rehefa mibebaka. Ny lelantsika mbola mifosafosa miresak'olona. Ny fitiavana, ny lamaody amin'izao tontolo izao, maquillage, ny pantalon, bebaka atsika. Jesosy malala mifona eto anatrehanao zay. Mifona zay Jesosy satria mbola izao tontolo izao no tianay mihoatra anao. Mifona Jesosy satria tsy foinay Jesosy. Tsy foinay ty tenanay ty, mbola manao matsaratsara ny tenanay zay. Ny amin'ny maquillage, amin'ny lokomena, izany rehetra rehetra izany Jesosy anefa ianao dia tondrona any amin'ny fahaverezana. Ny amin'ny fitafiana izay nambaranao ary Jesosy tandroany. Fona zay Jesosy. Fona zay Jesosy. Fona zay fa tsy miaino anao zay Jesosy. Fona zay Jesosy. Fona satria mbola ao anatin'izany izay sady manompo anao. Fona Jesosy mbola mampiaroaro anao izay. Fona Jesosy. Fona Jesosy efa hoy anao mila zay payer ny prix andresenay ny fahotana. Nefa zay Jesosy mbola tsy maharesy.
Mifony izay Jesosy. Fony izay toby malalo. Fony amin'ny lelanay izay tsy voafehinay. Fona Jesosy eo dia fona Jesosy eo mbola mitazona. Tazona lahelo fiatsara-belatsy, fialonana, avinavina. Laigalaika amin'ny lelanay. Fosafosa fona Jesosy. Fona izay Jesosy eo. Fa ianao mila fona hitoritorony manatona anao. Fa tsy mibebaka fotsiny amin'ny molotronay. Satria anao Andriamanitra dia fanahy. Mahita ny anatin'ny fona rehetra. Na tena mibebaka marina izay. Na fomba fotsiny dia fantatrao izany. Ka indreto izay Jesosy eo. Mifona mandohalika eto anatrehanao Jesosy. Mifona mandohalika eto anatrehanao Dasitra. Ayakata masaka oh ya maseka niyokuda makadawa ayakada maikari kuda masika ya maskera baba malutu izay Jesosy uyanao tsy miakatrany amin'ny lapanao ny fifonanay tsy miakatrany satria fomba fa tsy mifotorotoro. Mbola misy zavatra tsy fohinay omenanao Jesosy eo. Mifony izay Jesosy. Mbola mitazona ny fahotanay. Mbola mitazona ny zavatra mahazatra anay. Mifona Jesosy eo. Fa fiovana ny takinao aminay. Fiovana ny takinao aminay. Fa izay manamafy ny fonay. Izay manamafy ny fonay. Ho ianao ho avy ny andro. Ho avy ny andro ampisaranao ny Virjina Esy ny Virjina Dala. Jesosy eo. Atao votafalatsaka ao pona izany rehetrarehetra zany. O taditinay. Ka iomananay, iambenanay. Atry andeha amin'ny fomba tsony izay. Jesosy. Mba ho isan'ny Virjina endry. Hitahiry ny solika. Hitahiry ny fahamasinana. Hitahiry ny fahamarinana. Hitahiry ny fifandraisana aminao Jesosy eo. Fona Jesosy eo. Fona izay Jesosy fa mbola tsy mahafohy fotoana ho anao. Tsy mahafohy ny zavatra rehetra ho anao. Tsy mahafohy Jesosy eo. Ny fotoana ho anao izay. Tsy mahafohy fotoana ho anao izay Jesosy. Mbola variny izay tombo. Mbola takalina zavatra hafa ianao fona Tata. Fona Jesosy. Haranteny ianao Jesosy aho. Fa mila izay diovinao amin'ny rahanao bebe kokoa. Mila izay tena miditra amin'ny fanatrenao diovinao amin'ny rahanao Jesosy aho. Izany nampidiranao anay amin'ny fifadikanana. Anadiovanay ny akanjonay. Anadiovanay ny fitafianay satria maloto. Feno pentina ny fitafianay. Feno pentina. Maloto. Tasy ny akanjonay. Alleluia, sotra Jesosy. Alleluia. Alleluia. Trano fiderana atsika. Alohan'izay raha nivavaka zaho tamin'ny atoandro nanontany ny tompo hoe inona Jesosy eo no tianao ambara mandritra ny tondrana fifadikanana. Tena mpanofy anahy ny tompo sahalan'ny hoe fahitana moa zany le izy. Satria zaho mandohalika mahita an'le izy dia mahita zany olona maromaro fa tsy fantatro ireo olona ireo mety fazoko anazy niditra amin'ny fifadikanana fifadikanana koa izy. Fa misy tao anatin'izay mbola hitako zany nasehon'ny tompo anazy misy manao sorte. Dikan'izay zany mbola anaty fitafiny zao toy zao dia henoko le feo miteny hoe tio izy sorte anaovanao tio izy tsy mety.
Le feo zany miteny fa azoko feon'ny tompo miteny. Sorta anaovanao mila alaina ialanao esorina zany. Zany tipo tsy afaka miditra mifanatreko anao amin'ny sorta anaovanao io. Dikan'izay zany misy zany mbola ao anatin'izay tsika. Amen. Marina eto tsy manery eo no eo de hiovy ianao, eo no eo anao de ho afaka. Fa ianao mangataka amin'ny tompo, de ny tompo manovanao tsikelikely ary manontany an'i Jesosy koa ianao. Satria nanome teny ihany koa tompo Deutéronome 22:5 no meny teo. Ho an'ny vehivavy de tsy nataonao fitafian-dehilahy, an'ny lehilahy tsy dia ny Deutéronome 22:5 no meny teo de rehefa avy eo zany nahita ny fahitana dia ny olona nanao so izy zany nandray anjara de tao hoe mavitrika izy faly ny tompo am'izay. Fa iny zany tenen'ny tompo hoe le fitafiana zany teneniny hoe rehefa manaraka ho izy le feo zany henoko hoe aza manao an'io tsony de avy eo zany teny koa rehefa avy eo zany. Zany hoe nasain'ny tompo zany iteny am'izay fitafiana zay. Amen. Salany anatin'ny trano anankiray zany. Sahala hoe anatin'ny trano anankiray zany hitako be de be olona dia azoko zany satria zany anontany ny tompo hoe inona Jesosy no atao, inona ny zavatra takinao amin'ny fifadikana ny atao. Dia reo olona reo samy hitako mandray anjara. Zany hoe nandray anjara amin'ny fifadikana zany fa nisy nanao ao anatin'le fitafiana zany. Satria voatsindra ny fanahy masina teo daholo ary zay voateny. Dia mila zany tsika miezaka miala am'izay. Rehefa ny fanahy masina miteny de tsika mila makatò. Mila makatò satria fanahy masina zay masina izy. Matoa izy miteny te hanova tsy te hiditra amin'ny fiainantsika izy nefa tsy afaka miditra noho ny zavatra ataontsika. Zay ne mila fantatsika Jesosy te hiditra amintsika nefa misy sakana ao. Iny sakana tsy hidiran'i Jesosy amin'ny fiainanao. De ianao ihany no antony, itsika ihany no sakana. Satria Jesosy tsy lavitra antsika fa eo amintsika izy miaino antsika, mahita antsika zay rehetra ataontsika. Araka ny teniny teo hoe je vois tout izy. Ka hiditra fifadikana ianao tsy haiko na anao ianao na anao na tsy anao zany. Fa raha hiditra am'izay zany de ny tompo zany matoa ianao mangetaheta te ahita ny voninahitra ny tompo, te ahita azy. Ka alohan'i Jesosy hiasa de manitsana antsy rehetra izy tsy maintsy manala zay tsy mety izy alohan'ny hiditra. Amen. De rehefa avy am'izay zaho nitsangana zany de zaho koa ve ho afaka mandray anjara eno izy anao izy afaka. Satria ohatra nandray anjara tsirairay daholo zany ny olona teo de zaho am'izay andray anjara farany de ny hira ny verimberina ny rany zanak'ondry latraka. Iny ny verimberina nisy teny ny mena ohatrany hoe anatiny miteny aho fa en français de io hira ny rany zanak'ondry io no ny verimberina. Alleluia. Dikan'izay tena mitaky atsika ny tompo zany. Mitaky atsika tena hoe ho dioviny amin'ny rano zany. Zany hoe nanamafy zany izy amin'le fifadikana atao ny rapitso ny tena hoe angatahantsika ny rany anadio atsika anasa atsika. Satria ny fanahy masina tsy midina raha tsy diovin' Jesosy amin'ny rano isika. Ary io rano io ihany koa sika zany mila olona tena manaiky vonona hiova no miasa ny rahan'i Jesosy. Fa raha tsy mety miova ianao tsy efikasy io rahan'i Jesosy io. Halleluja. Reo miaraka foana ny tenin'Andriamanitra
aorian-ten'Andriamanitra ny fibebahana. Ny fibebahana dia ny fangatanao ny rano Jesosy iny anadio anao, satria tsy afaka hibebaka antsika raha tsy amin'ny alalan'ny teny. Ny teny voaraintsika no hibebahantsika. Amen. De rehefa manaiky ianao diovin'ilay teny, de ny rano Jesosy amin'izay vonona manadio anao. Zay le tadiavan'i Jesosy antsika hoe fibebahana fotorotoro. Tsapanao mihitsy hoe maloto ianao, tsapanao mihitsy hoe feno loto ianao. Amin'iny fotoana iny Jesosy tonga manadio anao satria hitany le etaetanao ao. Iny ranomasinao latsaka iny tsy very ho azy, iny ranomasina latsaka iny. Amen. Amin'izay fotoana izay ianao rehefa hitan'i Jesosy fotorotoro ny bebahanao, tonga tsoinao ny rano Jesosy, tonga manadio automatika antsika ny rano Jesosy, satria hitany etaetam-ponao ao, le fonao torotoro. Davida dia niteny an'izay hoe fotorotoro, raha tsy fonao torotoro io tsy tiatiarinao. Joelam-paminany koa ngamba niteny an'izay. Izay vao tonga manadio Jesosy amin'ny rany, aorian'izay ny fanahy masina vao tonga. Halleluja. Hitantsika amin'izay zany fa mitaky antsika tanteraka Jesosy zany ho dioviny amin'ny rany. Te hanadio antsika zany izy amin'ny rany, ny rany Jesosy. Misy tena tsy miantso raha fa mivavaka, tsy miantso mihitsy ny rano Jesosy, tsy mangataka ny rano Jesosy hanadio azy. Ny rano Jesosy mila atsoitsika, anasantsika, anovatsika. Amen. Araka ny teniny Isaia toko voalohany, raha andeha mena tahaka ny jaka ny fahotahantsika io, rehefa mitondra ny fotsika vonina iova amin'ny Jesosy dia ho fotsiny tahaka ny oram-panala. Fa rehefa antsika mandatsy mety miova ho izy dia ho lany sabatra ny Tompo, ho lany sabatra ny Jehova. Atria ny sabatriny dia amono zay. Halleluja. Ka aoka antsika samy andiny tena ao anatin'izay, samy mandinika ny tenany. Amen. Satria samy efa matotra daholo tsika, mila matotra tsika amin'ny ara-panahy. Amen. Tady fahamatorana Jesosy. Naraka hira anankiray tsika dia hitra amin'ny fijarovam-bela, satria anankiroa fijarovam-bela rahantsika lavalava satria maranasy tsika androany. Halleluja. Tady le hira marany Jesosy.
Mivavaka atsika. Eny Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Tompo raha iainy fijoroana vavolombelona eto izahay. Arovy Jesosy izay amin'ny fandriky ny Satana, amin'ny tsy fantohana, amin'ny torimasom-panahy. Rakofo amin'ny rano masina Jesosy ao, ilay rano manontoro mandrafa ny asany maizina rehetra. Aoka ianao no hiaro an'izao vidéo zao Jesosy ao. Aoka ianao no hiasa eto Jesosy, ianao rery ihany. Ary sokafoko ny masom-pananay, ny sofim-pananay tsy ho lalindalovana, ahafantatra izay rehetra tianao ambara aminay. Sy ny zava-miafina any amin'ny monde de ténèbres Jesosy ao. Ny zava-miafina any amin'ny tontolo na any ambany ranomasina Jesosy ao. Ambarao anay Tompo malala ao. Saotra Tompo. Tahiko izay rehetra manatrika Jesosy an'izao vidéo zao. Ianao no hiteny amin'ny sambatanay tsirairay avy any amin'ny tokantrano. Ary ampafantaro anay izay sitraponao amin'ity androandroany ity. Misaotra Jesosy ao. Amen. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy a. Dia tapany fahavalo tsy fahasivitsika famaranana ny fijoroana vavolombelona. Dia hitantsika ihany koa ny fitarian'ny Tompo manaraka. Sady ao anatin'ny fifadiakanina antsika izay anao manomboka rapitso. Amienina maraina misakafo, vita zany mivavaka amin'ny 3 ka hatramin'ny 9. Dia afaka misakafo anao amienina maraina. Dia amin'ny 12 atoandro ihany koa. Amen. Zay zany ora fisakafoanana. Dia amin'ny 12 atoandro zany. Satria mety miasa atsika, sa manokana moa miasa dia tsy manana fotoana. Fa ianao na miasa ary tsika na iza na iza afaka miconnecte amin'ny Jesosy foana. Zay no maha kristiana atsika. Hitantsika na musulman reny na eny an-dalana izy ireo mamelatra ny reny ina narandre tapis dia mivavaka. Tsika kristiana menatra. Fa na iza atsika zany fa afaka mitondra ny baiboly tsika dia mamaky baiboly ohatra. Amen. Satria ilay izy isaka amin'ny 3 sy amienina maraina. Dia raha ohatra misy fijoroana vavolombelona dia afaka atomboka atsika ihany koa manaky fotoana atsika isan'andro ihany zany. Amen. Ny vavaka fifadiakana zany manomboka amin'ny 3 maraina hatramin'ny 9. Alléluia. Je suis habitué à la projection. J'ai oublié qu'aujourd'hui c'est le matin. Used to the image, forget that we are still in the morning. Je voulais tourner pour voir. J'ai oublié qu'on n'est pas les soirs. Yeah, we're still in the morning, we're not in Voilà, the evening. quand même je peux dire ceci. Let me say this. Lorsque nous sommes arrivés là où il y avait des écoles, The time we reached the school, il y avait des écoles, des universités, schools and university, construites pour les adeptes du diable qui sont sur la terre. built for the devil's servants who are on earth. J'ai parlé de beaucoup de proverbes de Socrate. I spoke yesterday about many proverbs from Socrates. Je vous ai dit que je lis ces proverbes et certains proverbes, Socrate le puisait là-bas. I saw one among all those proverbs being Et taken certains there. de ces proverbes étaient des codes So among those proverbs, there were a call qui fait appel aux anges déchus. calling those fallen angels. Il y a beaucoup des écoles qui sont là-bas. Many schools are there. Et je vous ai expliqué certaines choses. Then I'll explain you certain things. Je parlais des cris des musiciens qui chantent sur la terre. I told you about the slogan that pagan musicians used to. Je parlais des... Je pense qu'avoir beaucoup parlé là-dessus et je ne vais pas marteler. Hope I said great things yesterday and I don't want to go Mais back. voilà, on it. ici je vais continuer. Today I'm going to carry on. Bien qu'il y avait plusieurs écoles, Yes, although there were many schools, il y avait les écoles de l'envoûtement. many schools of bewitchment, On les enseignait comment envoûter les hommes. teaching them how to bewitch Il y avait des people. écoles des infiltrations. School of injection, Il y avait des écoles des infractions. school of infractions. Il y avait vraiment des écoles là-bas. Many schools around there. Et les adeptes du diable allèrent pour être enseignés.
Then those servants, the devil's Parce qu'ils servants, they were cherchaient going à there être to en be avance rich par rapport aux habitants de la terre. because they want to be on time. L'ange m'avait dit quelque chose. And the angel said something Il to m'a me, révélé un mystère. revealing me something. Lorsque Dieu a créé le monde, When God created the world, l'homme possédait des potentialités extrêmement élevées. men were busy with a Parce que l'homme- potentiality, Et la seule créature qui a été créée à l'image et à la ressemblance de Dieu. because the human is the only one being created by the likeness and the image of God. Parce qu'il possédait beaucoup de potentialités. Reason why in being many Dieu knowledge avait in it. fini son travail à la création. God has handed his job, his L'homme work in the creation. Avait le pouvoir d'inventer à ce que Dieu a créé. Man has that power to create what Alors God. l'ange m'avait dit ceci. And the angel told me, Dieu avait donné à l'homme une connaissance qu'on ne peut pas mesurer. God give unto the man a knowledge that we cannot measure. Maintenant, suite à la chute de l'homme, Because of man's le sin, diable a empêché nos capacités, les capacités des hommes, devil take away or stop our capacity à atteindre sa connaissance primitive to reach the reason why they are pour going recevoir there, la connaissance satanique, so that they can be afin teach d'être and capable so they can be teach and be able d'accéder à des connaissances que les hommes ne peuvent pas accéder. to access in some knowledge that human being cannot go through. Mais maintenant, l'ange m'avait dit ceci. Then the angel said this: Pour ceux qui reçoivent le Seigneur dans leur vie, for those who are receiving Jesus in their life, le Saint-Esprit habite en eux. the Holy Spirit is dwelling in them. Il leur donne la capacité d'accéder à des informations célestes It's giving them that capacity to go through that que l'homme knowledge. de par lui-même ne peut pas accéder. By your own, you cannot go through Mais this dans sa knowledge. création, By the creation, l'homme accédait à sa propre connaissance yes, man, you are going through by et your own accédait knowledge, aussi à la connaissance de Dieu. also to the knowledge of God. L'ange m'a dit ceci. The angel said, L'homme était directement informé aux choses spirituelles human being before seeing, they were being et connected capable de directly résoudre to tous God, les problèmes physiques. being able to resolve all problems. Et depuis sa création jusqu'à sa chute, Since the creation until he fell, avant sa chute, Adam utilisait maintenant ce niveau-là. before Adam failing, he was Il using accédait this. facilement, It is so easy for him to go through, il comprenait facilement les choses. understand very easily. Mais maintenant, lorsque vous recevez le Seigneur Jésus-Christ, But now, when you're receiving Jesus Christ, le Saint-Esprit fait ce travail en vous. the Holy Spirit is doing this work Mais on you. certaines choses de Dieu, pour que vous le connaissez, Some things, some knowledge from God, before you know l'ange it, me dit, il vous faudra maintenant faire des exercices. you need to exert yourself. Il y aura un prix à payer. There is a price to pay. La vie que vous allez donner à Dieu. That's life that you're going to handle Le unto temps que God. vous consacrez aux choses de Dieu. Time that you're going to handle unto L'amour God. que vous portez pour les choses de Dieu. The love of God in you. Le temps que vous passez dans la présence de Dieu. Then the time that you are spending in God's presence. Ce sont ces exercices-là Are those kind of exercises qui permettent l'homme d'atteindre un autre niveau spirituel allowing you to reach a certain et degree, accéder à level certaines spiritual. informations de Then Dieu. you're going to go through certain informations. Mais nous étions maintenant dans ces écoles sataniques. But as we've been there in the satanic schools, À l'intérieur de l'auditoire, in there in the world, je vous ai parlé qu'un ange déchu était mandaté à donner la leçon du jour. I told you that a fallen angel with a leader been teaching in that day. C'est lui qui enseigne. Is the one being the teacher. Ce jour-là, il enseignait sur les attaques contre les chrétiens et les non-chrétiens. That day we were teaching how to attack Christian or non-Christians. Retenez que je vous avais dit, il a dit que nos ennemis principaux sont le Fils de la lumière. Remember, I told you that this fallen angel say that their enemy are the Christians. C'est lui qui sont les obstacles de nos descents sur la terre. Are those our obstacle on earth?
Cet ange déchu les enseignait This fallen angel being busy à teaching, maximiser plus la puissance et le pouvoir maximizing powers pour détruire ceux qui croient au Seigneur. to destroy those who are believing in God. Je vous ai aussi dit ceci. Also, I saw this Après tout ce que lui enseignait, after him being teaching. c'était maintenant le moment de poser des questions. Then time come to ask questions. La première personne, je vous ai dit hier, a posé sa question. First person just ask his questions. Le deuxième, pareil. Second as well. Et le dernier va maintenant poser sa question. And the last one going also to ask the Écoutez, questions. le troisième sataniste dira ceci. The third satanic one is going to Souvenez-vous que say, j'ai dit dans chaque auditoire remember I told you in each hall, était composé des occultistes, des sorciers in each hall there were occult and witchcrafts et aussi des démons mandatés and demon be à accomplir des mandated missions sataniques sur la terre. to accomplish a satanic mission on earth. Tous reçoivent des leçons là-bas. All of them they've been teaching in Et the je vous ai world. dit que les démons ne sont pas des anges déchus. Told you that demons are not a fallen Et les anges angels. déchus ne sont pas des démons. Fallen angels are not neither Pourquoi a demon. les anges déchus enseignaient même les démons comment ils devaient opérer sur la The terre. reason why the fallen angel they were also teaching demons how to operate. Alors, la troisième personne a posé sa question. Third person asked a question. Il a dit ceci. Say this. Je fais souffrir ma fille I've been suffering my daughter pendant un temps. for a while. Je l'ai empêchée de se marier. Stop her to get married. Ma fille est restée. Then my daughter just Durant tout le temps où moi, je bloquais sa vie. remain as where they were as long as I blocked her Mais je me life. suis rendu compte que ma fille commence à se libérer But I'm finding myself that she's been trying to get free de mon pouvoir. from my power. Elle commence tellement à prier She's starting praying. et la personne l'a dit, chaque fois que j'arrive pour combattre ma fille, Then the man say, each and every time I'm trying to fight my daughter, je trouve I'm finding une armée des hommes vêtus en blanc. a army wearing a white garment. Et il me dit que je ne peux pas l'atteindre. Then those people are telling me that you cannot reach her. Si seulement tu pouvais dire gloire à Dieu. Glory to God. Il ne pouvait plus l'atteindre. Pourquoi? Then he cannot reach the daughter. Why? Parce que chaque fois que nous croyons au Seigneur Each Jésus-Christ, and every time we believe in Jesus Christ, Dieu donne l'armée céleste à la disposition de celui qui croit God en is lui. handing an army from heaven. Il dit, je suis arrivé Then I came, pour récupérer ma fille, then I reached a place to take afin up de my le ramener à daughter mon pouvoir. so that I can take her back from my Mais chaque fois powers. que j'arrive, Each and every time when I get there, ces soldats blancs-là m'empêchent. all those soldiers, white ones, Je that are n'arrive stopping pas. me. Then I can't J'ai changé de stratégie, change my way of doing. mais je n'arrive pas toujours. Then I can't J'ai changé tant de stratégies, change my way of doing many times. je n'arrive pas toujours. Then I couldn't. 2 Rois chapitre 6, 2 Kings 6. le verset 16. 2 Kings 6 verse. Il répondit, ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont à plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Say that don't be feared, because those who are among us are more greater than those who are with them. Verset 17. Élisée pria et dit, Then Elijah prayed and said, l'Éternel ouvre ses yeux pour qu'il voie. Then open his eyes so he may see. Et l'Éternel ouvrit les yeux du serviteur, Then the Lord opened the qui eyes of vit the la servant. montagne pleine de chevaux et de chars tout autour d'Élysée. Then the servant can see the hill full of horses and chariots
of fire all around Elisha. Maintenant, ce monsieur dit, chaque fois que je pars pour combattre ma fille, Then the man said, each and every time when I come fighting my je daughter, trouve toujours ces êtres-là vêtus en blanc. always found this kind of people wearing white garment. Ils sont armés jusqu'aux dents. They are army like no one business. Je n'arrive pas à atteindre ma Then I fille. couldn't touch my daughters. L'homme de Sheila le regarda. Then the fallen angels just watch him. Il a dit, projectons l'image de la fille. He said that bring the image of your daughter. Ils projectèrent l'image de la fille Then they bring the image on the TV. et ils virent que la fille passait des heures, des jours dans la prière. Then found out that the daughter spent time, days in God's presence. Alors, ils ont dit, commençons d'abord à étudier la fille. Then say that let us look at well. Je vous ai dit là-bas, on étudie les côtés forts et les côtés faibles. Told you yesterday that they're busy looking your strength side and your weak side. Il regarda la fille. Look the daughters. L'ange de Sheila dit ceci. Fallen angel says, Elle est nouvellement convertie. she's a newcomer receiving Jesus. Son père répondit, certes. And then the father say, Yebo. L'ange l'a dit encore. The L'ange de angel, Sheila, cherchons des termes plus faciles, l'ange de Sheila continue encore. fallen angel say, Bon, pour la compréhension de tous, ces démons-là. No, Bien que okay. je donne la différence entre les démons et les anges de Sheila, je viens seulement comme un démon. Les démons-là disent ceci. Then the demon says, Elle est nouvellement convertie. she's a newcomer in Jesus Christ, receiving God. Chaque fois que quelqu'un se donne au Seigneur, Each and every time you handle your life unto Jesus, il a le premier zèle. yes, we have that appetite. Mais ce que nous allons faire, What are we going to do? il faut commencer à éteindre le feu. Starting just to blow up this appetite of Alors, seeking le père de la fille qui était sataniste était curieux de savoir. Then the father just wanted to find out what is Il lui going dit on. ceci, tu vois cette armée-là, Tell him, you see this army, ils sont là, they are there, mais ils peuvent aussi partir. but they can also depart. Il dit, moi je vais te montrer I will show you comment c'est d'abord cette armée-là how you going to chase away this et enemy. rapidement capturer la fille. Then quickly they take the daughter back. Il dit, cette armée-là, This army c'est une armée qui est une armée de la sainteté. is that army of holiness. Tant que la fille la vit dans la sainteté, As long as she's holy, cette armée restera là. this army is going to remain there. Mais s'il perd la sainteté, But if she just lose her holiness, cette armée partira. this army is going to be depart. Alors, ils ont dit, il y a trois choses à faire. 3 things to do. Ils ont pris, les démons là avaient quelques balances. Then the demon has some weight. Job chapitre 31, le verset 6. Job 31, verse 6. La Bible dit ceci. And the Bible says, Que Dieu me pèse dans des balances justes may him just weigh me, et il reconnaîtra mon intégrité. then he will know what I am blameless. Alors, ils ont pris ces trois balances, ils ont mis devant. Then they took all those scales, they took it. Ils ont pris la photo de la fille, They took daughter's photo, ils l'ont placée dans ces trois balances. he put it on the scale. Première balance, c'est calculer le niveau spirituel. First scale to calculate it, a degree, how spiritually you are. La fille, The daughter, comme c'était le début de sa foi chrétienne, because she was a newcomer in elle Christian's priait à life, tout moment. she was always praying. Ils ont calculé le temps qu'elle passe à la prière. They calculating how many times she's spending Le temps in prayer. a fait, elle prie par jour 2h15 minutes. And for a day, she was praying for 2 hours. Quarter, Sa prière du jour fait 2h15 minutes. on a day, she was just spending 2 hours and 15 Ils ont minutes. fait appel aux démons qui sont capables de combattre un homme qui prie 2h15 minutes. They call those demons who can fight someone who can pray over 2 hours and 15 minutes. Ces démons apparaissent. Kind of demon appears. Pourquoi? Parce qu'à chaque combat,
each and every level of battles, Le diable octroie des démons qui sont capables à se défendre ou à défendre leur territoire. devil are sending those demons who are able to defend L'ange a me dit que territory. l'armée du diable est composée de l'armée offensive et défensive. And the angel told me that in army, the certain army, that those army, those who are defending themselves Alors, and those who are fighting you. Ces créatures bizarres apparirent, eux qui sont capables de combattre quelqu'un qui prie des heures 15 minutes. Those funny creators, they are just appeared. Il They dit can fight. calculons sa vie de prière par semaine. Calculating this time of prayer in a week. Ils ont vu le niveau qu'elle prie par semaine. And then they just calculate it, Ils ont fait appel aux démons de la semaine calling those demons, qui sont capables de combattre une personne those are able to fight a qui man, prie à des heures que priait cette fille-là. those are praying over those times, Ils ont multiplié maintenant ces temps par année. multiplying this time to Ils a ont vu year. la durée du temps que la fille prie. Then they calculated the time that Ils ont she's cherché taking. les esprits du mois d'abord. For a month, they calculated for a month. Les démons qui peuvent combattre une personne qui prie à ce niveau-là. Those can fight you for over a month. Après the time encore, that you're par spending. année, And then for a year, les démons qui peuvent combattre un esprit humain qui prie à ce niveau-là. those also can fight you over the time that you are spending in here. Tous ces démons étaient là. All those funny demons, they were there. Ils étaient là. They were there. Après avoir fini, After that, il devait maintenant calculer sa vie de marcher avec Dieu. they now start calculating how this one's walking with Jesus. Là-bas, il regarde 5 choses. Then they have to find about 5 things. Les 5 choses pour eux sont des clés Those 5 kind of things are qui keys. protègent un homme. Are keys protecting. Première chose, First one, le niveau de son intégrité à son créateur. yeah, the level Retenez bien. the level of your integrity Pour eux, to your Creator. Il ne craint que ces 5 choses-là. For them, they just Hormis fear de ces of 5, ils peuvent facilement attaquer une personne. Without those 5 keys, they can attack you. Donc le niveau de la prière, on regarde son niveau de la puissance. Yeah, the level of prayer, they just thanks Le your niveau power. suivant est le niveau auquel il vit dans la présence de Dieu ou comment il marche avec son Créateur. The next level is how you walking with God. Première chose, First of all, son intégrité. how your integrity, how you being Le niveau de rations son to, intégrité. how you being rations to God. Souvenez-vous que Job Remember, Job. a vaincu les combats avec le diable Job win the battle with the devil à cause de son intégrité. because him being rations. La Bible dit malgré toutes les épreuves qu'a subi Job, Although all the temptation that Job Job ne went pécha through, point, il restèrent intègre à son Créateur. never seen being ration to his Creator. Souvenez-vous que Job a remporté la victoire par l'intégrité. Remember, he conquered the battle because of his integrity. Il est resté intègre à son Créateur. Remember, integrity rations to a Creator. Il est resté intègre à son Créateur. Remember, rations to a Creator. Job chapitre 2 verset 9. Job 2 verse 9. Sa femme lui dit, tu demeures ferme dans ton intégrité. Then the wife say, you still ration. Maudit Dieu et meurs. Curse him and die. Et Job chapitre 1 le verset 22. And verse 1 to 22. En tout cela, Job ne pécha point et n'attribua rien d'injustice à Dieu. On those things, Job never did sin by Les changing démons là God with calculaient d'abord le wrongdoing. niveau de l'intégrité. The demon was calculating your integrity with God. Le passage que je vous donne, Those scripture that I'm busy doing, giving l'ange to de you, Chi qui était là, the fallen angels were there. quand il mesurait tout ce niveau que je suis en train de vous parler, When you measure all those levels, il relatait leur défaite à la Bible. then you were busy telling how they Parce que failure according to the Au plus Bible. loin que nous allons arriver un jour, So far, then we're going je to reach. parlerai des archives.
that are going to take you about où nous Acts, avions trouvé des livres là-bas whereby we found de tous les books. défaites que Satan avait rencontrées sur la terre. We found book whereby of certain Alors, failure dans on ces livres, earth. dans l'un de ces livres, Among all those books, était mentionnée l'histoire de Job. yes, been written the story of Job. Et chaque fois là-bas, on étudie comment Satan a échoué Each and every time in it, they just be starting face à son combat à Job. how devil Satan Et will ils ont fail. maintenant tracé des voies pour que l'histoire de Job ne se répète plus. Sa plus grande défaite avec Job ne se répète plus dans l'histoire de l'humanité. Then Est-ce he- que vous êtes là? He want now to make a way so that he may not qu'on peut dire fail gloire au as Seigneur? he faces Job. Ce n'est que nous les hommes It's only us human qui beings. ne tirons jamais leçon dans des combats que nous passons. We are not attentive to what we are going through. Souviens-toi des victoires que Dieu te donne Remember all those victories et la he manière had que Dieu l'a fait pour te donner cette victoire. and the way God's doing it Cela to give sera you la victory. clé de solution à tous les problèmes que tu rencontreras. Those are keys for all those Et problems. souviens-toi and toujours de solutions for tes those problems. échecs. Remember how you failed. Nous sommes les seuls peuples ignorants chrétiens que nous sommes. As Christians, we are the ignorant Lorsque people. nous subissons des défaites à l'adversité, When we always failing facing nous our tombons, problem. mais nous ne voulons pas accepter qu'on tombe. We failing down, but we don't want to La like Bible make dit à it. la foi ajouter la connaissance. The Bible said to a fail, Celui qui ne reconnaît pas ses défaites n'avance jamais. If you don't acknowledge that you Il failing faut down, dire que here, dans you ce cannot combat go ici, forward. j'ai échoué. In this battle, Mais I qu'est-ce que je failed. dois faire maintenant pour les gagner? What am I going to do then to get Il faut victory? seulement être les Européens qui échouent face à Poutine, mais qui ne veulent pas croire. You have to be those European people that you failing face to Putin, but you don't want to. Mais identify. là-bas, Satan se souvient de ses échecs. Satan remember Et how les anges he de failed. Dieu sont toujours là pour instruire. Failing angels are also there to instruct. Souvenez-vous, l'ange m'a dit là-bas ceci. Remember, the angel of God told Le me, jour où Satan a échoué face à Job, the day Satan failed facing Job, tous les démons qui étaient engagés à cette mission all demons be engaged that ont été mission. emprisonnés jusqu'à ce jour. They've been kept somewhere up until today. Parce que Because c'est le plus grand défaite du diable de l'histoire de tous les combats sur la terre. a greater failure from devil in all Sauf stories on Jésus-Christ, parce earth. que Jésus est Dieu. Except Jesus. Il a combattu beaucoup des hommes dans la Bible. Yes, he just facing many people in the Face à Bible. But according to Job, Il n'a pas pu. here it says devil Écoutez. could not. Maintenant, dans le deuxième balance, c'était maintenant le niveau Listen to a second de son scale. intégrité. The second scale was just a level of your integrity. Deuxième chose, The first one is at the level of your integrity. The Ce- second one, son niveau de l'amour du prochain. yes, Écoutez bien. how she is loving they belong. Troisième chose, Third one, dans le premier niveau de la prière est mélangé avec la méditation de la Bible, le jeûne, le retraite. Là, c'est déjà là-bas. the first one is mixed prayer, fasting, Deuxième, c'est le meditation. niveau de l'amour du prochain. The second one, how she's loving they. Est-ce que son belong. cœur aime voir les gens prospérer devant lui, devant elle? Does her heart needs or pleasant to see people prospering in their life? Troisième chose Third one, qu'il craint là-bas, c'est le niveau de sa foi en Dieu. the level of your faith in God. Quatrième chose Fourth one, qu'il craint encore là-bas, they are being scared on there. c'est le niveau de sa piété. The level of your Cinquième chose qu'il craint là-bas, fifth thing that they c'est le fear niveau there. de sa sanctification, Fifth thing le niveau de is la sainteté. the level of your sanctifications. 1. First one, L'intégrité your integrity. et l'amour du prochain, Yes, loving your belonging. la foi en Dieu, Faith in God. la piété, Yes, your purity la sanctification. and sanctifications.
Lorsqu'ils ont regardé ces niveaux-là, when they just check all those 5 levels, ils sont arrivés dans le 3e balance. they reach a third scale. Le 3e balance, The third scale, c'est le niveau des offres qu'il fait à son créateur. the third scale is how she's offering to her creator. Dans le niveau des offres, In that level of offering, il regardait aussi 5 offres. also there is 5 dots on it. Sa régularité à la dîme, Yes, giving a tithe each and every time. Malachie chapitre 3. Malachi 3, Deuxième, second one, la sémence. the seed. Troisième, Third, vœu. vow. Quatrième, Fourth, les offrandes volontaires. yes, a pleasant offering. Cinquième, Fifth, je vous ai parlé des actions de grâce. not yet. Les actions de grâce. Thanksgiving. Dans tous les offrandes, In all those offerings, et aussi regarde les 5 là. yes, on it, you just also check these 5 dots. Maintenant, quand ils ont déposé cela dans leur balance, When they just measure it, ils regardaient comment cela pesait. then they can find out how heavy it is. C'était l'ange de Sheila qui calculait. Then the fallen angel was the Et one il was les doing, expliquait comment calculer. then explain to them how to calculate all those things. Il dit, pour atteindre, Say that for you to reach pardon, il dit, les 3 balances ici all those 3 scales here, déterminent going to determine le niveau de la résistance des chrétiens face à notre royaume. going to determine how Christians going to resist against our kingdom. Tous les 3 balances All those 3 scales mettent à la disposition de ces gens-là les anges. being disposed to angel for those people. Mais maintenant, nous devons chasser d'abord ces anges. But what are we going to do is that to take away all those angels. Il leur a posé la question, comment nous allons faire? Ask him how we're going to do. Chacun d'eux répondait d'une manière et d'une autre. Then many answers away. Il commença à se moquer d'eux. Then he starts mocking them. Il leur a dit, parce qu'il tenait dans sa main un livre. Say, because he was holding a book on it. Il dit ceci, Say this. nous allons utiliser la chute de Samson et Let du us, jeune prophète. let us use Samson fell down and the young prophets. Après, il a dit encore, After that he said, nous allons utiliser again we're going to use un seul verset de la Bible qui nous donnera l'accès à sa vie. only one verse in the Bible is going to let us through. Il dit, on seul her ce life. verset-là est capable de combattre tout ce que cette fille possède. Only one verse is going to fight against that daughter of what she's. Ils ont utilisé la loi de honore ton père et ta mère. They use this commandment that honor your father Il and dit, your si nous mother. utilisons cette arme, If we just use this commandment, nous allons le vaincre. honor your father and your mother, we're Ils ont going to pris ce conquer. verset biblique, Then they took this verse ils l'ont déposé dans les deuxièmes balances. and then they put it on Et dans the la deuxième second balance, set. lorsqu'ils l'ont déposé, Then we measure it in honore the ton second. père et ta mère. Honor your father and your mother. Ils ont dit à ces satanistes qui étaient là, They say that satanic toi man, maintenant tu es son père. you are the father. Voilà ce que tu vas faire. Look, what are you going to do? Rentre sur la terre. Go back on it. Commencez à provoquer ta fille. Start provoking the daughter. Fais des choses comme elle est déjà une grande fille, elle ne va pas s'y porter. Do things that she cannot take it, handle it. Importune-la à tout moment. Yes, just provoke her. Dis à elle des paroles choquantes Yes, just say things despite her words, jusqu'à ce qu'elle sera la limite de s'y porter. so that she cannot take it anymore. Elle sera emportée à la colère Yes, she's going to be angry on it. et elle dira certaines paroles Then she's going to say qui seront des propos déplacés envers toi. She's going to say insanity to you. Rapidement, nous irons maintenant Quickly, we're going to go. pour présenter à ces anges-là Quickly, we're going to
qu'elle n'a pas respecté son père. We're going to show this angel that Alors, has ces honored anges-là his ne father. feront pas face à ces versets. And those angels, they cannot stand to Et that. nous la gagnerons. Then we're going to win her. Quand il a dit cela, When he said that to the tous les father, gens qui étaient à l'intérieur acclamèrent. and those in the world, they just Le applaud. Messie a été directement envoyé à sa mission. Then the man go to the mission on earth. Mais là-bas, c'était comment? Lorsque chaque problème était résolu, Then there, if each and la every personne problem is était resolved, rapidement envoyée à sa mission. then you will be taken directly to the mission. Ce jour-là, j'ai vu ses papas partir That day I saw how the father avec went ces out légions de démons qui l'accompagnaient. with all those 1,000 demons accompanying. Ils étaient en face et voyaient sa fille. Then facing the daughter, Il a commencé à provoquer sa fille, starting provoking the daughter. à dire des choses que sa fille ne pouvait pas supporter. Yes, talking insanity to a Par daughter. l'excès de la colère, Then the daughter be angry. sa fille a dit des choses qu'elle ne pouvait pas dire. Then she could not handle. C'est à then ce she moment-là said que la words. voie s'ouvrir. The way they took. Les démons Huh? maintenant entrèrent en action. Then demon be. Ils in sont action. allés vers ces anges-là. They went to this army. Ils ont dit à ces anges-là, They said to the army. mais il est écrit que l'enfant doit honorer son père et sa It mère. is written that you, child, Mais is supposed avec to des honor propos your. que cette fille a utilisés, With all those that this daughter comment said to vous the father, pouvez la défendre? how can you defend her? Je vis ces anges quittèrent la fille. Then I saw the army depart from the Maintenant, la daughter. fille était à leur pouvoir. Then the daughter will just be handled to a demon. Ils ont pris la possession de la vie de la fille. They possess the daughter. L'ange me dit ceci. Then the angel said, Dieu ne protège que ceux qui lui respectent et l'honorent. God is only protecting those who are 1 respecting Samuel and chapitre 2, le honoring. verset 30. J'honore ceux qui m'honorent. First Samuel verse 13. Quand vous say, I honorez la honor parole all de those Dieu, who honor Dieu me. vous honore. When you honor the word of God, God honor you. Psaume chapitre 9, 109, le verset 6. Psalm 109 verse 6. Place-les sous l'autorité d'un méchant Yes, let them under the wicked authority. et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Then the accuser stands in the right side. Quand on les jugera, When they're going to judge them, qu'il soit déclaré coupable so they can be et que sa declared prière over. passe pour un péché. So that the prayer going to be seen like a sin. On voyait beaucoup de choses qui se passaient à l'école des attaques. Many things going through there. Des milliers de gens posèrent leurs questions à leurs problèmes. 1,000 people be asking about their Et problem. l'ange de Chi qui donnait le cours était là pour résoudre leurs problèmes. Then the fallen angel were there just giving solution to the problem. Il résoudrait beaucoup de problèmes qu'on voyait là. Resolving many problems Mais ce there. jour-là, l'ange m'a dit qu'on ne peut pas s'arrêter ici. And the angel told me we cannot stop On here. doit sortir Let us go out pour continuer notre voyage. and carry on our trip. Car il y a encore des choses merveilleuses à voir. Because we have wonderful things to see. Nous sommes find out. sortis ce jour-là à l'école d'attaque. We came out from the attack On school, continuait notre parcours. carrying on with our On voyait journey. beaucoup des écoles. Yes, finding out many schools around. Et les gens partaient pour étudier. People going there to just On passait get plusieurs knowledge. écoles. Many schools. Nous sommes arrivés quelque part. We reached somewhere. Il y avait une école. When we reached somewhere, and then we found out C'était about one l'école de la séduction. school of seduction. Les adeptes qui partaient là-bas Those servants were entering that allèrent school. étudier comment séduire les hommes pour voler leur énergie. They were just going there and studying how to keep Je voyais the beaucoup de energy of gens men. qui partaient là-bas. Many people getting inside there. L'ange me dit, je vais t'amener à l'école des infiltrations. I'm going to take you in the school of injection of Mais je voulais seulement que infiltration. tu regardes d'abord et on va continuer notre voyage. I would like you to just watch. Then we're going to carry up with our Alors que journey. je regardais par la fenêtre, Then I was busy seeing by the window. parce que dans cette école, on n'était pas entré. In that school, we did not get in. Je regardais par la fenêtre. Then I was just watching by J'ai the vu maintenant windows qu'on présentait des femmes. the way they are presenting women. Il y avait beaucoup de femmes qui étaient devant. Many women standing at the front. Et à l'auditoire, plusieurs personnes étaient assises. In the hall, many people around, sitting down. L'enseignant qui est un ange déchu était aussi debout. And the teacher, falling angel, Et being il parlait stand, ceci. saying this.
Nous envoyons ces sirènes à la terre. We are sending all those men on Or, earth, c'était des femmes ordinaires. but they are ordinary women. J'ai demandé à l'âge, est-ce que nous pouvons entrer à l'intérieur? I asked the angel, can we enter? Parce que ce que j'écoutais dire était intéressant. Because it was so interesting what I L'ange was me dit, non, je hearing. dois t'amener à l'école de l'infiltration. Saying no, we have to go to the school of injection. Après, l'ange me dit, regarde pendant 1 minute, nous allons continuer. Just watch for 1 minute, then Je we me go. suis intéressé à ce que l'ange de Sheila disait. Be interesting for the fallen angel was saying, Ils présentèrent à l'auditoire ces femmes. yes, showing all those women in the Il dit, world. nous envoyons ces sirènes à la terre. We're going to send all those men on earth. Ils ont une grande mission à accomplir. Their great mission to accomplish. L'objectif principal pour eux, c'est Then the target for them is d'aller combattre tous les étoiles montantes. fighting all those stars. Si les choses qui se passent aujourd'hui, If things are ou bien wrong si j'avais today, témoigné ce témoignage en 2017, 2018, if I testify this testimony year je back, pouvais vous dire et ça allait avoir l'importance. I could tell you Mais everything comme that's tous ces going gens to ont be déjà important. commis des choses, je ne veux pas que les gens disent, oh non, le prophète Aïka Kolobapoma Kamongo déjà est Salama. Now, I don't want to Mais tell you déjà à those things cette because all those époque-là, things happened already. But at that Je time, vis ces sirènes, I- ces femmes-là, I noticed those women préparées dans le monde des ténèbres. being prepared in the darkness On les world, préparait dans le royaume des eaux. being ready in the Et on les envoyait kingdom worlds and pour accomplir une mission sur la to terre. accomplish a mission La on earth. mission consistera à combattre tous les étoiles montantes, This kind of mission is as fighting à stars, séduire people tous les stars. jeunes pasteurs, All those youngest pastors, tous les jeunes musiciens all those youngest qui ne musicians, maîtrisent pas encore leur conduite, all those they don't know how to walk in Christian's life. à séduire plusieurs grands pasteurs dans le monde. To seduce our greatest pastor in the world. Je vis que ces femmes étaient préparées là-bas. Then those women being ready there. On leur a donné la beauté, Then they just beautiful. on leur a making donné de it, l'argent giving them money. et des sirènes entrèrent en eux. Then men dwell on them. Et ils étaient envoyés sur la terre pour renverser des pasteurs. Being sent on earth so that they can let the pastor be fall. De grands pasteurs Great pour one. aller déshonorer l'église. Yeah, to dishonor the church. Et certains parmi ces femmes Among those women, avaient déjà des liens sur la terre avec ces pasteurs. among those women, many of Et among certains them pasteurs not là some pratiquaient pastors. déjà l'occultisme. Then they were busy do Pour all eux, kinds. était la mission de jeter la discrédit à l'église. For them, it's just to discredit a church. Souiller l'image de l'église. Yes, to just dishonor the church. Ils ont été envoyés sur la terre. To send them on Et earth. vous savez combien de bêtises nous avons assisté à la ville de Kinshasa. You know all those nonsense that we want. Toutes ces choses-là étaient préparées dans le royaume des eaux. All those women are being prepared. On on envoyait kingdom ces of femmes the pour water. aller soutenir des pasteurs, Sending them to be a partnership Les étoiles with the montantes. pastors, those stars. pour les amener à la chute. Then take them back. Alors ce jour-là, nous, on devait continuer notre voyage. And that day we're supposed to continue our Et nous sommes journey. maintenant arrivés à l'école des infiltrations. We reached that school of injection, infiltration. Lorsque nous sommes arrivés à l'école des infiltrations, Then when we get there in that school of nous sommes injection, arrivés à l'heure où les adeptes posèrent des questions. we just reached a time where those members are asking questions. Et à notre entrée, When we just enter, nous avions trouvé un homme qui était debout, we found a man standing up, en train de poser ces questions. asking questions. Comme ils posèrent plusieurs questions, The question were so many. et la dernière maintenant était celle-ci. Then the last one was this. Parce que c'était aussi à ce moment-là que nous sommes entrés. At that time we just enter. It was about Il dit à the celui last qui enseigne, question. Asking the teacher, il dit, j'ai été initié à l'université. being initiated in university, Il dit, depuis que j'ai adhéré à l'occultisme, since I'm here in the occultism, ça fait plus de 32 ans. even 32 years passed. J'ai été initié à l'université par l'un de mes amis. Being initiated among my friends in J'ai été university. toujours obéissant à la fraternité. Yes, I'm always obedient with those. Mais au jour de ma fraternity. initiation, The day of my initiating, j'avais besoin de l'argent. I needed money. Au temple, quand ils ont regardé ma vie,
Then when they just look at my life, ils ont vu que in the même temple, mon étoile telle que le Créateur m'a créé, they found out even on my stars, the way God created j'étais me, dans l'impossibilité d'accéder à de grandes richesses. I could not have greater. Mais comme je suis né dans une famille de 5 personnes, The way I'm being born among 5 people, et la cadette qui est notre sœur, the youngest one, which is c'est our elle sister, qui a l'étoile d'une femme qui sera plus bénie sur la terre. she's the one who's supposed to be blessed on earth. On m'a posé la question si je pouvais exploiter l'étoile de ma sœur. They asked me if I can use the stars of my sister. J'ai dit oui, ils ont pris l'étoile de ma sœur Then I say yes. Then they took my et sister's tout mon stars. règne ici, Sorry. et tout mon règne ici sur la terre. Then all my reign on earth. J'ai été beaucoup maître, Yes, I've been j'ai été the chief député, of j'ai été this. ministre. Being a chief in the city, J'ai minister, utilisé l'étoile de ma sœur. using my sister's stars. Je l'ai gardée des années et des années. I kept her years after Mais years. quelque chose se passe. Something happened now. Parmi les enfants de ma sœur, Among the children, my sister's children, il y a un enfant qui doit naître. there is one who's supposed to be born. C'est à ce moment-là que j'ai compris que sa sœur était enceinte. At that time, I understand that the sister was Il dit, pregnant. un enfant doit naître. A boy or a son supposed to be Et cet born. enfant-là, Then this children or child, dans le temple, on m'a dit ceci. in our congregation, they told Par us, rapport aux lois du Créateur, according to God's creator, lorsque la personne qui devait jouir de son étoile ne le jouit pas, when someone's supposed to dwell in his star, son then, étoile sera directement redonnée à ses descendants. his star is going to be transferred to Les the enfants children. jouissent de l'étoile de leur père. Yes, you children, you enjoy star or the stars from your father. Il dit, c'est ce qu'on m'a dit dans notre temple. This is why they told me in the Que congregation. les fils sont des héritiers des étoiles de leur père. Then son, they are inherited the stars from the father. Alors l'enfant là qui doit naître de ma sœur, Then the child is supposed to be born from c'est my lui qui sister. doit devenir mon neveu, Yes, the one supposed to come sera my en nephew réalité l'héritier de l'étoile de sa mère. is going to inherit the star from the mother. Alors on m'a dit ma richesse aura un problème. Then they say that my wealth is going to be moved. Il dit je fais un temps je ne dors plus. There is certain time I don't even sleep. Mais comment je dois faire pour résoudre ce problème? What am I going to do to solve this problem? Dans notre temple ils ont essayé, ils n'ont pas pu. In our temple congregation, C'est God pourquoi give me a solution. notre maître m'a envoyé ici Reason why master just pour sent que me vous here, résoudrez ce problème. so that you can give me a solution on it. L'ange dessus le regarda. A fallen angel just looked Il at him, observa pendant quelques minutes. watch him carefully, Il lui a dit ceci. then tell him, Tous les problèmes qui existent sur la terre a toujours eu une solution. all problems existing on earth, they always have a Il lui a dit solution. calme-toi. Be calm. Il n'y a rien de ce qui se passe sur la terre qui n'a pas de solution. And nothing on earth, there's not solution. Il lui a dit la première chose. First of all, C'est vrai. it's true. Cet enfant sera l'obstacle pour toi. This child is going to be your Il pourra opposite. te détruire. He can just destroy you. Il dit, nous allons appliquer la loi de l'Hérode. Then we're going to use that law of hero. Ils ont fait sortir le verset biblique They took out verses qui parle de l'Hérode qui cherchait la mort de Jésus-Christ saying the story of Herod wanted to kill a baby à cause de Jesus l'apparition de son étoile. because of Jesus' stars. Il dit, tu vois, c'est biblique. You see, it's written in the Il a Bible. été déjà écrit It's written in the que Bible. le roi Hérode doit tuer toute personne qui voudra prendre sa place. The King Herod supposed to kill each and everyone who's Et supposed c'est to la take loi over que his toi tu dois place. utiliser. This is what he's supposed to use. Première loi, tu dois utiliser la loi de la mort. First of all, you have to kill. Use that law of Il killing. dit, on a essayé dans le temple, on n'a pas pu. We tried the temple and then we couldn't. L'ange de chiffre fit apparaître l'image de la fille, de la sœur de ces derniers. The fallen angel just appeared, the image Et of l'homme the de sisters. Shila le regarda Then the fallen angel just looked Il at dit- her carefully. par rapport à la création de cette fille. Yes, according to how God created Il n'y her, a aucun pouvoir de la terre qui peut la tuer. no
power on earth can kill her. Aucune puissance qui a été créée qui peut la tuer. No power on earth created is supposed to kill her. Excepté celui qui est incréé. Except the one created her. Même nous, on ne peut pas la tuer. Even us, we can't. Parce que lui, elle a été créée à vivre sur la terre jusqu'à ses derniers jours. Because she's been created to live longer on earth. Il dit, écartons maintenant l'option de la mort pour la fille. Take this away. Mais the option utilisons of maintenant killing d'autres her. formules. Yes, let us go to another one. Il lui a présenté 5 choses à faire. Present her 5 things to do. La première chose à faire, First one, il dit, envoie un esprit. send a spirit. Prends un esprit de tes ancêtres qui sont morts, Take one of the spirits among your mais qui n'ont pas ancestors, achevé leur jour sur la terre. but who never handed the mission on earth. Prends l'un de leurs esprits. Take one among those ancestors. Envoie cet esprit-là. Send the spirits. Fais sortir le fœtus de ta sœur Take the fetus from your et sisters. remplacer l'esprit de tes ancêtres. Replace the fetus to its Quand ancestor cet spirit. ancêtre-là naîtra à ta sœur, When that ancestor going to be born, directement cette étoile viendra avec elle, Direct- chez lui. directly the star is going to be transferred Et to puisque the lui sera un ancestor. esprit que toi tu as envoyé, Because she's the spirit that you've been sent by you. il sera chez ta sœur She's going to be by your que pour sisters. protéger ta propre bénédiction. Just to keep your belonging, your Il dit, blessing. deuxième chose que tu dois faire. Second one, what are you going to do? Deuxième chose, Second one, tu dois abréger tes jours d'existence sur la terre. you have to cut off your days of living on earth. Il lui a dit, tu dois mourir You have to die pour aller naître dans le ventre de ta sœur. so that you can be born in your sister's womb. Il y a des gens qui vivent sur la terre qui ne There- sont pas humains. That people living on earth that are not human beings. Pourquoi ne vous posez pas la question dans la Bible? Why can't you ask yourself the On question a parlé in the que les fils de Bible? Dieu ont eu des rapports sexuels avec les filles des hommes. They say that the Son of God is having a sexually On a parlé with aussi the que le man of déluge God. est arrivé They say that deluge à cause de came ces choses-là. because of those things. Mais où sont partis ces esprits-là? By where are those C'est spirits? vrai. Ces gens-là ont été submergés à l'eau, dans l'eau. Of course, those people are being Mais les swarmed esprits with ne meurent water. point. But spirit they Je vous not dirai ce que die. l'ange m'a dit. Let me tell you, security. Lorsque Dieu a effacé cette race sur la terre, When God parce que does les things, anges se sont accouplés avec les hommes, because angels have a sex with les géants human apparurent beings. sur la terre. All those giants appear Le on déluge earth. est arrivé. That the light should come. Le déluge est arrivé sur la terre. Yes, the light should come Ces on earth. esprits-là ont quitté les corps. Those spirits are dispatched from bodies. Ils ont lâché les corps They just leave parce qu'ils avaient bodies hérité ces corps par le mélange des rapports sexuels entre les esprits et les hommes. because they inherited this body Ils by ont a été sexual immorality. rapatriés par leur père. They be dispatched from their Pourquoi? father. Parce que leur père était des anges. Because their father were Quand ils ont eu les angels. rapports sexuels, When they just have la sex, semence angélique est entrée aux femmes. this angelic seeds L'esprit-là était l'esprit des anges déchus. those spirits were in the Parce qu'en réalité, c'était des anges de Dieu qui étaient venus en mission. Because in reality, an angel from heaven came Lorsque in le déluge mission. est arrivé sur la terre, When the waters being swarmed on ces earth, esprits-là ont quitté les corps. all those spirits were dispatched from the Ils ont body, été gardés dans des cosmos. being kept on earth in the Après cosmos le déluge, sphere. ces esprits-là ont été encore rapatriés sur la terre. All those spirits after the water being calm, C'est la then raison they que came nous back sommes on earth. composés des hommes et des mi-hommes et mi-démons. The reason why we are just mixed with human beings. Et nous sommes I mean, aussi human composés des beings démons mixed. incarnés. We are also with the demon, the incarnation Alors, of on lui a demons. dit maintenant Then they told him, qu'il devait mourir sur la terre you have to be die on pour earth aller revivre dans le ventre de sa so sœur, that you can enter your sister's naître womb, comme le fils de sa sœur, be born as a son pour from your hériter daughter, encore l'étoile et la richesse. so that you can inherit again the stars of refuge. Troisième proposition, Third proposition, il dit, say, la loi de leur maître dit ceci, then the law of the master celui says, qui donne est supérieur the one is giving is à celui qui superior reçoit. to one who receives. Achète un poste téléviseur, Buy a TV, mets-la dans la maison de ta sœur. buy a TV and put it in your sister's house. Cet occultiste va dire ceci. Then the occult is going to say, Il dit, je pense que la dernière proposition est la bonne.
I hope that the last one is the good one. Je vais mourir Let me just die pour aller vivre dans le ventre de ma sœur. so that I can be born on my sister's Comme ça womb. que je naisse encore sur la terre So that I can be born again. pour hériter encore son So étoile. that I can inheritance his stars. Cette proposition plire à l'ange déchu et à tous les acolytes qui étaient là et tous acclamèrent. Then everyone were busy, happy, and they applaud for that La personne là proposition. devait maintenant rentrer sur la terre This man is supposed to come back on pour earth aller vivre dans le ventre de sa sœur. so that they can be born on their sister's Mais il womb, devait sister's trouver womb. un corps pour naître But he's supposed to find a et body une vie pour vivre. and a life so that he may live. Or, lui, sa vie restait que 15 ans d'existence. But in him, is the remaining of him being alive, that's Il only devait 15 tuer une autre years. personne pour que lui continue la vie. He's supposed to kill someone else for him to carry on with Quand bien life. même s'il naîtra de sa sœur, Although he's going to be born on il the n'aura sister's que womb, 15 ans de vie sur la he's terre. going to live only for 15 years. Alors voilà ce qu'il a fait. Look what he done. Il a tué le mari de sa He sœur killed the sister's husband. et récupéré les 22 ans de la vie qui restait au mari de sa sœur, Taking 22 years remaining to his sister's ce qui lui a husband. fait 27 ans d'existence sur la terre. Yes, plus the 15 years, which is mean 27 Alors, years on living. il on a earth. retiré encore 10 ans de son frère, Take again 20 years from his ce qui lui brother. a fait 37 ans de l'existence. Yes, equal say 35. Quand il a years voulu on earth. encore récupérer encore, When he wanted to take again l'ange déchu something, lui dit ceci: the fallen angel says, tu ne peux pas dépasser. you cannot go over. Tu ne peux pas dépasser la limite même que le Créateur avait établie pour toi. You cannot go over what the Creator giving to Tous you. tes jours de l'existence, All those days, living days, parce que tu nous as vendu déjà 40 ans de vie, because you've already given us to us et 40 que ce que years. toi tu achètes, tu prends chez les autres, What you've been getting to some people, tu ne peux avoir la possibilité d'exister que pendant 23 ans. you can just only handle being living for 23 Et c'est years. comme ça que cet homme est rentré sur la terre pour naître dans le ventre de sa sœur. There's a way that man be depart on earth and then be born on their sister's Alors womb. l'ange me dira ceci: Then the angels beaucoup going de to gens ont porté des esprits sans le savoir. say, many people just carry the him Il y a whom beaucoup just de femmes qui ont spirits. perdu leur grossesse. Many just women lose Et leur their grossesse pregnancy. était remplacée par des démons, The pregnant being replaced by demons, était remplacée par des forces sataniques. being replaced by malefic forces. Je vais te dire ceci ce matin. Let me tell you this morning. Sachez-le bien qu'il y a des esprits, des infiltrations sur la Know terre. that the spirit of injection on Après earth. cette personne, After that best, l'autre personne va encore poser sa question. someone else going to ask you questions. Lui il va dire ceci: He's going to say, je vis dans un quartier. living in a certain area, On a toujours gouverné cet endroit des années et des années. we always just govern these places for years. J'exerce le contrôle, le pouvoir et la domination. I'm controlling powers and I'm dominating Mais the il a dit, dans area. notre confrérie, nous avons un problème. In our congregation, we have problems. Il y a un pasteur qui est venu dans notre quartier. There's a certain pastor coming to this Il a area, établi son église. establish the church. Et depuis qu'il a établi son église, Since he came in the area, nous n'arrivons plus à opérer dans notre monde. we cannot operate it in Chaque our fois que nous world. établissons nos choses, Each and every time that you do et avec things, leur puissance et leur lumière, then with their power and ils light, détruisent tout ce que nous établissons. they destroy everything that we On a established. tenté tant de fois, mais en vain. We tried 1,000 times and in Et lui vain. dire ceci: Then he said, to donne la me, photo du pasteur. give the photo of the Il pastor. prit la photo du Then pasteur. he took the photo, Ils pastor's les photo, introduisirent au poste de téléviseur qui était là. and then they just put it on the TV. Alors les pasteurs apparurent. Then the pastor appeared. Il dit: cet homme, ce n'est pas facile de le vaincre. This man, it's not easy. Il est un Okay. envoyé qu'on Dieu a envoyé sur la terre. He's a sender that God been sent on Personne earth. ne peut le vaincre. No one can overcome him. Mais il a dit: But he said, nous pouvons juste l'embrouiller. we can just take him to depart him from Alors, the missions. Celui qui avait soumis son problème a demandé: mais comment on peut l'embryer? The one who handled the problem asked how. Il dit: voilà we ce que going nous to allons do. faire. Look what we're going to do. Toi, tu vas rentrer sur la terre. Then you're going to go back on earth. Tu vas devenir fidèle dans son église. Go just there and become the church member. Sois vraiment un fidèle actif.
being faithful and active, balaye l'église, just sweep the church, donne les offrandes, give offering, achète les ustensiles de l'église, buy things a church, sois parmi eux. yeah, be among them. Maintenant, chaque fois que tu vas donner ta dîme, Each and every time you're going to handle your va les tithes, remettre aux mains propres du pasteur. go and give it to handle it to the Et chaque fois que le hands. pasteur le recevra de tes mains, Each and every time you're going to receive it tu from lui your hands, communiqueras ton amour. you're going to communicate Le your pasteur life. va commencer à s'intéresser à toi. Then the pastor is going to be interested on you. Mais il te faudra 4 ans pour remplir cette mission. It's going to take you 4 years for you to Tu dois fulfill the vivre dans mission. cette église pendant 4 ans. You're going to be among them for 4 Et dans les years. 4 ans pour changer des étapes et des étapes. On those 4 years, then you're going to go stage after Jusqu'à ce stage, que tu step vas after devenir step, un bras droit du pasteur. until you're going to be next closer to the pastor. Quand tu seras un bras droit du pasteur, When you're going to be closer to the c'est pastor, là il te faudra une année. then it's going to take you 1 year. Parce que ton argent va séduire les pasteurs. Because the pastor is going to be Et le seduced by pasteur your voudra money. maintenant que tu sois son collaborateur. Then the pastor is going to like to call you Mais next maintenant, to quand tu him. seras près du pasteur, When you're going to be closer to the pastor, voilà ce que tu vas faire. look what you're going to do. Chaque fois, leur groupe de l'évangélisation Each and every time when they go partent pour evangelize, évangéliser. they're going to preach the Christian Toi, world donne outside. ton code de la sorcellerie. Yeah, just use your darkness code. Et chaque fois que les gens de l'évangélisation partent pour évangéliser, Each and every time they go and preaching gospel on the street, yo salaga carte na yo spirituelle pour les embrayer. just play your cards so that you can depart them. Ils partiront dans des chemins que toi tu as tracés. They will use the way that you've been. Et ils remettront leurs invitations Then they're going to handle the qu'à des flesh. sorciers. They're going to handle the flex only to do the witchcraft. Chaque fois qu'un sorcier recevra l'invitation de l'église, Each and every time witchcraft from il va outside voir they should spirituellement votre code. receive, then he's going to find out about your Il code. comprendra que c'est toi qui les invites à venir à l'église. They're going to understand that you are the one who's inviting Faites them. en sorte que l'église soit remplie de sorciers. Be sure that witchcraft be plenty, many in the Faites en church. sorte que l'église soit peuplée de sorciers. Be sure that only witchcraft Et are que tous ces made. sorciers viennent dans le but de détruire cette église. And all those witchcrafts that are coming only to destroy the church. Et que les sorciers qui vont venir par ton invitation So that among those witchcrafts that we deviennent des modérateurs, become the des protocoles, ushers, des intercesseurs. intercessors. Et chaque fois qu'ils vont prier pour l'église, Each and every time they're going to pray for church, spirituellement, ils chassent les fidèles. spiritually they're chasing away Lorsqu'ils church deviennent des members. modérateurs, When they are MCs, chaque fois qu'ils s'acquittent de leur service sacerdotal, each and every time they are doing their ils job, chassent les âmes. they're chasing away S'ils deviennent des souls. prédicateurs, When they are being a ils preacher, chassent les âmes à they're l'église. chasing away Leur souls. prédication aura pour objectif de chasser les gens à They're l'église. preaching or going to a target to chase Chaque fois people. qu'ils Each seront des intercesseurs, and every time they're going to leur intercede, prière their prayer ne va pas faire grandir is l'église. not going to let the church C'est pourquoi grow. nous, étant des pasteurs, And the reason why il faut toujours veiller. you have to watch. Il faut toujours faire le bilan sur chaque département. We have to watch each and every Depuis que department. l'intercession est là, Since the intercession pourquoi is les there, combats ne cessent pas à l'église? why they not Pourquoi les mêmes fix what- problèmes persistent des années et des années? Why we handle same problem years after Pourquoi years? leurs prières ne donnent pas un changement à l'église? Why prayer they don't make change a church? Ata kutu bitumba mutu aza nango ye moko soko tosambela mingi na likambo wana, tu vas voir quand même des signes de changement. Although you battle from your family, if you start Mais il y a praying each beaucoup and de every time you départements go dans to nos church, églises qui sont improductifs. many departments in church they're not producing something. Ils sont là, ils prient jour et nuit. They are there praying day and Mais night dans un seul objectif, affaiblir l'église. with only one target, then to take Tu away vas voir, the church. des nouveaux fidèles qui arrivent à l'église ne restent pas, ils partent toujours. Newcomers from church they don't remain, they just always Mais eux depart. restent là des années et des années en train de chasser les âmes. But they're still there chasing people from church. Ils ont été envoyés Yes, they've been sent pour aller détruire cette église to destroy the church à cause de la lumière du pasteur. because of pastor's Il life. fait en sorte que le pasteur là fournisse beaucoup d'efforts et qu'il ne voit pas les résultats. Make sure that the pastor going to labor a lot and no results.
Et chaque fois qu'il va révéler un secret, ça sera un moyen pour les détruire et empêcher que ces choses-là se réalisent. Each and every time the pastor going to reveal a secret, make sure that this thing is going to be not fulfilled. Les gens font de grandes organisations. People that are doing great Le organizations. résultat, zéro. And the results. Pourquoi? Parce nothing. qu'il y a des adeptes du diable qui sont là Why there are infiltration et ont among l'objectif the- d'aller empêcher que ces choses-là se réalisent. Their target is just to stop all those things to On dit come. allez évangéliser, il est le premier. Go for evangelism. C'est lui-même qui distribue beaucoup des invitations. He's the one just distributed. Quand on lui demande, avec les 400 invitations que tu as reçues, With all those combien de gens sont 400 venus dans ton invitation? Zéro. How many people come through you? Nothing. Même si le diable existe vraiment. Even the devil exists. 400 personnes, personne ne sera intéressé. 400 invitations, no one came. Oh, pendant qu'ils partent à la mission, Why they are doing the ils mission? chassent les gens de ne pas They venir. are chasing away people to not Troisième come. personne pour clôturer. Troisième personne pour clôturer. Third person to closure Lui aussi a soumis son problème. also under the problem. Il dit, je vis dans parcelle. I'm living in my J'ai toujours compound, exercé le pouvoir dans cette parcelle. also using my power in those places. Malheureusement, il y a un couple qui sont entrés. Unfortunately, a couple enter, J'ai cherché de tous les moyens pour entrer dans leur maison, je n'arrive pas. funding itself to Installé then they're going to be used to à tel point que you, chaque fois qu'ils sortiront, so that when they will start coming out, ils going out, laisseront leur enfant chez vous. they're going to handle the child to you. Alors toi, tu saisiras cette occasion-là. Then you're going to keep this Tu entreras occasion. dans le corps de cet enfant. You can enter the small C'est comme child. ça que tu entreras dans leur The maison reason that the way you're going to et tu enter the house. pourras détruire ces couples et Then les you're going to diviser. destroy the couple and do your work. Alors cette personne a été envoyée pour remplir cette mission. Being sent to fulfill this mission. Vous les femmes, vous les mamans, You, mothers, qui women, partent à l'église, vous laissez vos enfants. you coming in church and leave out your children. Okoti na quartier mobimba, oyebani na batu nyonso ya quartier. You just enter the area and then you'll be known from the L'amour left à and tout le side. monde, tu parles à tout le monde. You're loving each one, everyone, and you can talk to Écoutez, everyone. on aime and tout le then monde, mais on ne parle pas à tout le monde. We love everyone, but you cannot talk Il to faut aimer everyone. tout le monde comme la Bible le dit. Love each and everyone, as the Bible Mais on n'est pas commanded. amis à tout le monde. We are not friends. Celui to qui ne everyone. connaît pas ses limites se met à la merci du diable. If you don't know your limits, Ce couple-là a été détruit this couple being parce que la destroyed maman prenait ses enfants, because the mother is taking the donnait à children, cette femme taking it to this family, dans le but de surveiller ses enfants. so that she can just Or, watch. elle avait trouvé l'occasion d'entrer dans le corps de son enfant Then the man just found occasion to pour enter in détruire the sa boat maison. to destroy the house. Il y a tant de choses à dire là-dessus, There are many things to say on mais je it, préfère me limiter par là. but I prefer Que le Seigneur vous bénisse abondamment. May Lord bless you Que abundantly. Dieu vous fasse du bien. May Lord God do Ces choses nous ont été envoyées those things being sent pour que unto nous us, puissions avoir la connaissance des choses so spirituelles, that you can be unknown or de spiritual, comprendre comment le diable attaque un homme understand how the devil et de is attacking savoir que nous vivons dans un monde des infiltrations. us, knowing that we are living in an injection. Amen. Gente tapando favalo. De nada katika ni fasivyo. Alléluia. Maintenant, tu vas commencer à prier. Personne ne sortira ici malade. Then the dragon was arranged at the woman Il s'en alla faire la guerre au reste de sa postérité. and went off to make against the rest of his À ceux qui spring. gardent les commandements de Dieu Those who obey God's commandments et qui ont le témoignage de Jésus. and hold to the testimony of Jesus. Père, acclamez le Seigneur. Can you please applaud to the Lord? De tout notre amour, on peut s'asseoir. Will you please have a seat? Cette fois-ci, je le relis sans interprétation. Et les dragons fit irriter contre la femme et s'en alla faire la guerre au reste de la postérité de la femme, et ceux qui ont les commandements et le témoignage de Jésus.
C'est un long voyage que nous avons fait ensemble. It is a long journey that we've been together. Durant ces 9 jours, Around all those 9 days, le Seigneur nous a révélé de grands secrets. of course, Lord revealed unto us the great secret. Il n'a cessé de nous enseigner. Never cease to teach us. Chaque jour, le ciel nous révélait un mystère. Each and every day, Prends de l'eau chaude. Donne elle ça. Voilà. Chaque jour, le ciel ne cessait pas de nous révéler quelque chose. On passait des moments très capitaux. Dieu, dans cette expérience, nous a permis de découvrir le grand secret. Il ne fit pas les plus forts. because he was a failure, Comme il n'avait pas de place pour lui au ciel. did not have place for him on heaven. Comme il n'a pas remporté la bataille céleste, He did not win a battle on heaven. l'adversaire Satan est descendu sur la terre. Then our opposite, Satan, came on earth. Quand il est arrivé sur la terre, When he came on earth, il devait maintenant veiller sur son premier cible, he's supposed to watch for the first target. c'est-à-dire qui sera la personne qui s'opposera à ses desseins maléfiques sur la terre. Who's the first one going to stand against his harm destiny on earth? Apocalypse dit, la femme, c'est l'Église. Then the revelation say it's the woman, which is Et la church. postérité de la femme, c'est nous, les gens qui constituent l'Église. Then the offspring of a woman, which is us, Il est constitution allé church, à la plus grande bataille jamais livrée de l'histoire. went for a great battle never been in a story. L'organisation satanique devait se faire. This satanic organization is supposed to be done. Je vous ai dit au début I told you before. qu'après sa chute, After him being fallen, les démons qui ont été, les anges déchus qui ont été déçus, those angels accompanying him, parce que Satan leur avait promis le trône, because Satan just promised them the throne. que moi je vais occuper le trône de Dieu, I will occupy that throne. et il les a promis beaucoup de choses. Then you guys going to be among me. Mais malheureusement, Fortunately, il n'a pas gagné ce combat. he never win the battle. Comme il n'avait pas remporté les combats, Because he never win the battle, certains anges se sont rebellés de Satan. some angels that rebel Ils from sont allés Satan, dans d'autres galaxies. they just went somewhere else. See some Mais le fidèle de Satan, faithful Satan. ils l'ont dit, He said to him, bien que nous avons échoué à ces combats du ciel, although we fell in this battle, mais il y a encore d'autres propriétés que nous pouvons nous accaparer. there is some place that we can also stand and be. Ces propriétés étaient la terre. Some places among of them is the earth. Il dit gagnons l'univers. Let us just win the universe. Pour ce faire, So that's Satan a organisé son royaume, the reason why then Satan just make up his parce qu'il n'a kingdom. pas un seul royaume. Because doesn't have only Il a one. des royaumes, Satan's et got chaque kingdoms. royaume de Satan est dirigé par un prince. On each of his kingdoms is leading by one of the prince. Il est allé dans le niveau céleste. When in the skies, Satan avait trouvé des ciels qui étaient vides. finding some places empty on skies. Il a occupé certains cieux He occupies some skies. et dans chaque ciel, il établissait son royaume. In each and every place, he just establishes his kingdom. Après, il devait organiser son royaume au niveau terrestre. After that, he's supposed to come here on earth. Il a aussi organisé son royaume. He organizes his kingdom. Après, il a organisé son royaume dans les eaux, Then he went down on water. le ruisseau, Yes, on Rivière. fleuve, mer, seas, océan, seas, lac. ocean, lake. Tout cela, le diable a organisé son empire. All those water around on earth, the empires of Satan. Mais le premier adversaire du diable était d'abord l'homme ordinaire. First opposite of a devil are us human. Adam vivait dans le jardin d'Éden. Eden
Adam was living in the Garden of Il Eden, a vécu plus de 300 et quelques années lui-même sans Ève. living there for 300 years without Eve. L'homme est un super être par son intelligence et par tout ce que Dieu lui avait donné. A man was a superhuman being, the way God created him. Lorsque la femme est venue, When the woman come, ils ont encore vécu ensemble. then they lived together. Après un temps, le diable est arrivé. After a while, then a certain devil Le combat que came. Satan a mené face à nous, les hommes, There's that the battle that Satan était brings unto us principalement human de beings. nous remplacer, It was just to take our place, occuper la place que le Créateur nous avait placée. occupy the place that the mighty God has handled to human being. Satan a rapporté la victoire. Then Satan win that battle Comme Dieu ne se répand ni de son appel ni de ses dons, because he does not deny to a gift tout and ce the qui calling nous appartenait for everything that he has handled était to devenu us. un bien privé du diable. And all those things handed to us just Le diable belonging now avait pris to tout ce qui était à Satan. l'homme. Then the devil took everything, all the belonging Il a for man. récupéré la richesse de l'homme. He took all belonging to man. Il a pris le royaume de l'homme. Then he took human being kingdom. C'est pourquoi le combat est fatal. The reason why this battle is Dieu fierce. aussi, pour renverser la situation, Then God, for you to reverse the il situation, va envoyer son fils unique. He's going to send his son. Pas seulement pour amener l'homme au ciel, Not only to take men on mais pour heaven, ramener l'homme dans son premier plan. bring back men for a face plan. Le ramener dans le primitif du projet de Dieu. Bringing back for a premises target of God. L'homme a été, en quelque sorte, ramené Then men being bring back. par une partie d'abord. La première chose, il est ramené lorsqu'il croit en Dieu. First of all, you come back when you believe Deuxième on God. chose. Second one, Tout ce que Dieu vous donne facilement, everything that God is handing unto you so si vous le easily, perdez par votre ignorance, if you just lose it by your ignorance, et qu'après un temps la conscience revient, after the time being vous conscious, vous repentiez pour ça, then you repent yourself, vous l'obtiendrez avec beaucoup de peine. then you're going to get it by laboring. Retenez bien, Remember tout ce this. que Dieu vous donne facilement, Each and everything that God is handing to jouez you so avec. easily, then you play si it, seulement vous le perdez, then you lose it. le diable le prend The devil kept et que it. vous revenez à Dieu, Then you come back unto God. c'est un grand prix à payer pour le récupérer. You're going to labor. You're going to pay a great price for you C'est to comme ça get que it le back. combat s'est déclenché. That's how we have a battle with the devil. L'empire de Satan était organisé. The empire being Il a organized. organisé son royaume. He been organized his empire. Il a préparé tous les systèmes. Prepare our systems. Mais comme Satan savait que l'homme Because récupérera un jour la terre que Dieu lui a donnée, Satan knew that one day, man, you're going to le take diable back what dit, God je ne given to peux you. pas laisser facilement comme ça. Then Satan say that I'm not going Je to. n'accepterai pas d'être détrôné. I'm not going to allow this man C'est taking pourquoi back the il things. se prépare pour la grande bataille. Reason one is ready for a great battle. Le monde touche à sa fin. The world is going at the C'est hand. pourquoi l'ennemi se prépare à la plus grande bataille jamais livrée de l'histoire. Reason why the enemy is ready for the battle. Pour que cela arrive, il veut que le monde à Dieu s'aligne, He wanted the word of God que le monde entier lui soit soumis. to be under his operations, Il va under his power, s'organiser going to et il s'organise organize himself par le nouvel ordre mondial. by what we call a new Il order. prépare le système gouvernemental Working on the new systems de tous in les domaines de government. la vie, comment il doit opérer, s'infiltrer, détruire les hommes. In all domains of the life, how it's going to destroy human Et beings. personne d'entre nous ne peut s'exclure à ce nouvel ordre mondial. No one among us will depart from these new orders in the Il a world. préparé tous ses voies, Preparing a way. mais il devait aussi s'infiltrer aux églises. He's supposed also to inject himself in Il devait church. aussi s'établir à l'église. Yeah, come and establish C'est la himself raison in qu'il a church. créé beaucoup de fausses églises sur la terre. Reason why a false church Et aujourd'hui, on earth. quelqu'un m'a envoyé
une Bible, Today, someone's just sending me a Bible. la photo d'une Bible. Yeah, a photo of certain Bible. Na Bible wana dessin nango basala 666. In the Bible, on the cover, they just written 666 J'étais choqué là, mondial. by what we call in new Il order. prépare le système gouvernemental Working on the new systems de tous in les domaines de government. la vie, comment il doit opérer, s'infiltrer, détruire les hommes. In all domains of the life, how it's going to destroy human Et beings. personne d'entre nous ne peut s'exclure à ce nouvel ordre mondial. No one among us will depart from these new orders in the Il a world. préparé tous ses voies, Preparing always. mais il devait aussi s'infiltrer aux églises. He's supposed also to inject himself in Il devait church. aussi s'établir à l'église. Yeah, come and establish C'est la himself raison in qu'il a church. créé beaucoup de fausses églises sur la terre. Reason why a false church. Et aujourd'hui, on earth. quelqu'un m'a envoyé une Bible, Today, someone's just sending me a Bible. la photo d'une Bible. Yeah, a photo of certain Bible. Na Bible wana dessin nango basala 666. In the Bible, on the cover, they just written 666. J'étais choqué la nuit. Very shocked Mais myself. j'ai in the compris que night. dans surtout dans la projection, j'allais projeter Then I understand that if la we Bible, Bible, mais par ces cônes là de 666. Bible under a satanic power, Parce que ce nouvel ordre mondial se prépare sur tout le plan. because of that new order in the world, preparing themselves. Ce n'est pas en vain que vous voyez ici et les Occidentaux Not avoir in, ces grands combats qui se passent en Ukraine. not in vain, you can notice that the Russian and all those people overseas are fighting Parce themselves qu'eux veulent imposer ce nouvel ordre mondial. because they want to impose people L'alignement all de those, l'humanité entière. yes, the life of humanity. C'est pourquoi Satan s'est organisé avec beaucoup de ses adeptes. Reason why Satan organized himself with his Il servants, prépare ces grands coups dans l'histoire de l'humanité. preparing that fight. Et in notre humanity. génération vivra des choses qu'il n'a jamais vécues, qu'il n'a jamais vécues dans l'histoire. In our generation, we're going to go handle on things. Nous vivrons des choses qu'on n'a jamais vécues. Horrible one we never been through, Parce que la fin arrive. because this is the hand. Et lorsque ce nouvel ordre mondial se manifestera, When that new order from the orders going to personne be d'entre manifest, nous s'y opposera. no one going to be opposed. Et ceux qui résisteront à ça And those going to be resist on it, seront le proie de la mort. the winds could be lead on earth, on death. Aujourd'hui, nous allons continuer avec ce témoignage. Let us carry on today with the testimony. On a parlé de l'organisation de ce royaume satanique pour le nouvel ordre mondial. We spoke about that organization Mais in aujourd'hui, satanic realm for this Je new. continue mon témoignage. And today, let me carry on with my testimony. J'avais dit que les syllabes sont déjà prêtes pour cette expérience. Say unto you that syllabus are already ready for those who need it. Voilà, je continue avec ce que je disais hier. Let me carry on with what I spoke Le yesterday. Seigneur qui m'avait permis de faire visite dans le royaume des eaux. God who allowed me to go in the kingdom of water. En fait, dans les eaux, il y a aussi beaucoup de royaumes. Yes, in water there is also many kingdoms. Il y a les royaumes, parce que nous, on n'a visité qu'un seul royaume, qui était le royaume de l'océan Atlantique. I just went to in one kingdom was the Atlantic Ocean. Donc, tout ce que je vous parle, c'est ce qu'on a vu dans l'océan Atlantique. Everything we are talking about is what I saw in Atlantic Et dans Ocean. chaque océan, il y a un royaume. In each and every ocean on earth there is a kingdom. Tel que dans les rivières, dans des fleuves, dans des River, lacs, dans des flaques, ainsi de Lake, suite. seas, there is also kingdom in it. Alors maintenant, c'est dans cet océan Atlantique In that ocean, qu'on a trouvé que parmi les activités qui régnaient dans cet endroit, among all activity being doing that, c'était plus les études many of them are touched et la formation pour la préparation du grand bataille. being training for a great battle. J'étais arrivé au point où je parlais des écoles. I just reached somewhere where I was talking about Parce que schools, là-bas, ce sont des êtres qui étudient beaucoup. whereby human beings and people, demons are Qui busy étudient beaucoup. learning. Ils ont des formations là-bas. They have been trained there. De grandes autorités de la terre partent là-bas pour apprendre et venir gouverner sur la terre. All those greater people, authority, and so on, they are going there being trained
so that they can be En tout practiced cas, on earth. je vis de différentes écoles, des écoles de la domination, on les apprenait comment dominer la vie des hommes sur la terre. Different school in there, the school of domination. How can you dominate people on Et earth? depuis hier, je parlais de l'école de l'infiltration. Since yesterday, we're talking about the school of Dans cette injection. école, on les enseignait comment s'infiltrer. In that school, they were busy training them how to inject yourself. On les enseignait They were busy training them comment s'infiltrer sur la terre. how to inject on earth. Alors leur objectif principal était de détruire la vie des hommes. The target was just to destroy men's life. Et pendant qu'on les enseignait, While busy being hier on s'est trained, limité au moment où ils posaient des questions. we just stopped by where people among, they were just asking questions. Comme je vous avais dit, dans ce royaume des eaux, They were told you in that kingdom, il y of avait water, un être qui les enseignait. yes, there is someone there who is busy training Celui them. qui enseignait là-bas, c'était un ange déchu. The one who was training was the fallen angel. Lui, il était un professeur He was a prof. et c'est eux qui résoudre tout le problème de leurs adeptes qu'ils rencontrent par rapport à leur mission qu'ils remplissent sur la terre. Then the leader was the one who was resolving all problems that men are facing or those spirits are facing on earth. Alors comme il les avait donné l'occasion de poser des questions He just allow them to ask questions. et qu'ils continuent à poser des questions, Carry on asking questions, those people. donc, pour vous faciliter la compréhension, on peut dire l'ange déchu, on peut dire en deux mots, simplement pour vous faciliter à comprendre. Let us make it easier and say a demon. Les gens qui apprenaient là-bas sont des hommes ordinaires comme nous. Those who are being trained are human beings like us. Certains sont des pasteurs, ils ont des églises, je les connais très bien. Some pastors among here gotten big church. D'autres occupent des postes très élevés. Some people are in government, authority. Ils sont nombreux, ils sont encore en vie. Many are still alive. Beaucoup sont des musiciens aussi. Many are musicians. Mais voilà ce que nous allons voir. Look what we're going to find out here. L'ange déchu qui enseignait a dit ceci. The fallen angel, the leader who Il a dit, l'infiltration injection. est un travail très difficile. It's a hard work. Je veux que vous soyez concentrés I would like you to be concentrated parce que ce que je vais vous enseigner est très difficile. so that what I'm going to teach you is going to be very tough. Alors, ils étaient très contents de toutes ces explications que cet ange déchu leur donnait. They were being happy hear what the teacher, the leader were teaching them. Après, il leur a dit ceci. After that, he said this. Je vais vous enseigner Let me teach you aujourd'hui today s'infiltrer how. sans se faire démasquer. How can you be entering someone so that you cannot be discovered? Il dit comment vous pouvez vous infiltrer au milieu des chrétiens mais sans qu'ils se rendent compte que vous êtes au milieu d'eux. How can you inject yourself among Christians so that they cannot notice that you're there? Est-ce que vous êtes là? Are you guys Amen. here? Amen. Il leur a dit He said, comment vous pouvez infiltrer le milieu des chrétiens how can you enter in Christians' place sans se faire démasquer? without being discovered? Il a dit infiltrer les églises, Inject in churches, infiltrer des familles chrétiennes, Christian families, infiltrer des foyers, households, infiltrer les affaires, business, infiltrer les corps, and bodies, et que personne ne se rende compte que So- vous êtes là. so that no one is going to discover you or notice that you Alors, are there. lorsqu'il a dit cela, When he just said je this, vous dis beaucoup de personnalités que j'avais vues là-bas, I'm telling you, many great people that are found tous there, étaient vraiment concentrés they will be concentrated pour mieux suivre la leçon. so that they can be careful, follow carefully the lesson. Il a dit, mais aujourd'hui je vous apprends 5 choses. Today I'm going to teach you among 5 Il dit, subjects. comment vous pouvez vous infiltrer dans le visage d'une autre personne. How can you just wear someone's face? Écoutez bien. Listen. Il dit, comment vous pouvez opérer dans le visage d'une autre personne. How can you operate in someone's face? Comment vous pouvez opérer au moyen des événements sur la terre. How can you operate in events on earth? Comment vous pouvez vous infiltrer à la maladie How sur can une you- personne.
How can you just grow through a sickness in someone's body? Comment vous pouvez vous infiltrer spirituellement à l'accompagnement d'une personne? How can you spiritually accompany someone? Et comment s'infiltrer dans les affaires d'une personne? How can you just enter and destroy someone's Lorsque business? ce démon a dit cela, When the falling ils étaient demon très says, attentifs then those people were being pour suivre la concentrated leçon. to follow carefully the lesson. Il leur a dit ceci: Then he said this again. s'infiltrer au visage de quelqu'un Yes, being reading someone's face. est un moyen de semer de division, de troubles, It's a way by you can divide them and trouble people around, de séparer les gens sur la terre. separating them on earth. Et il a dit, vous, votre mission, Your mission c'est d'abord de commencer à s'infiltrer au visage des personnalités qui s'attachent à Dieu. faithful, just enter those Christians, those who are touching themselves Il to dit, God. première chose, First one. utilisez le pasteur, les hommes de Dieu qui craignent Dieu. Faithful, go to the pastors and the men of God, the fearful gods. Il leur a dit, vous devez vous infiltrer à leur visage. Inject yourself to their faces. Vous devez prendre leur image Yeah, being wearing their image pour opérer à leur nom. so you can operate it Et under que their personne name. ne se rende compte que c'est vous. And then the people going to discover that it's false. C'était un moyen qu'ils cherchaient pour détruire beaucoup de gens. That the way they're busy doing so they can destroy many people. Le visage de certains était une occasion que le diable a utilisée, une occasion qu'il a détruit beaucoup de personnes. Some people facing been using for the devil to destroy. Parce que many le diable around. sait que la vie de l'homme est basée sur sa réputation. Because the devil know about the reputation. Your life has been standing on Maintenant, the il devait le montrer comment il faut s'infiltrer au visage de quelqu'un. Then it's supposed to show them how to enter yourself in Il a someone's dit, face. première chose, Faithful. si vous voulez vous infiltrer au visage de quelqu'un, If you want to use someone's face, la première chose, vous devez découvrir en lui s'il a des péchés cachés. discover if on me is there is an hidden sin. Écoutez bien. Listen. Vous que les gens font des mauvais rêves sur vous, You, the one that people are having a bad dream about you, que vous êtes mal qualifié par certaines personnes. bad qualified to certain people. C'est une arme fatale. Lorsque ta réputation est détruite, c'est difficile à réparer. Is a great weapon when your reputation are destroyed. Il dit, si vous découvrez en lui un péché caché, Discover someone that he never confessed a sin. utilise ce péché-là pour s'infiltrer. Using it, then you can enter yourself. on Récupérer it. son visage. Yes, just take back his face. Deuxième chose, Second one, il a dit, si vous ne trouvez pas en lui un péché caché, if you don't find a certain sick, référez-vous au péché de ses parents. refer to his parents or her parents. Troisième chose, Third one, il a dit, say, si vous n'arrivez pas avec le péché de leurs parents, if you can't with a parent sin, référez-vous à leurs ombrils coupés de leur naissance. refer yourself to a nostril, then being cut from where they be born. Avant de continuer, je vais vous relater un témoignage. Let me tell you about something before I go. Priez un jour pour quelqu'un, We're busy praying somewhere for on someone. faisait des déclarations, Declaration, il n'y avait aucun changement. nothing happened. Comme des jours passèrent, Times goes on, la personne était fatiguée. the person just get tired. Un jour, il nous a dit, One day the person say, ah, moi vraiment mon problème, yes, my problem. plusieurs pasteurs sont venus pour prier pour moi, mais ils n'arrivent pas toujours. Many men of God come and pray for me, but no solution. Et pour nous choquer, il nous a dit ceci. For him just to shock us. Ah, mais les hommes de Dieu continuent seulement à prier. Men of God, he can just carry Mais moi, on je sais qu'un praying. jour seulement, Dieu va me délivrer. I know that one day God going to deliver Alors, me. nous étions profondément choqués Then we be disappointed parce qu'on avait manifesté notre volonté de venir prier pour lui tous les jours. because we just being ready ourselves Mais and pray for lorsqu'il a him. dit ces paroles, But when he just say this word, on se sentait au bout de nous-mêmes. then we being disappointed. On est sorti avec l'ami pasteur qu'on était ensemble. We came out with the pastor. On s'est dit, si on laisse la sœur, Then we say if we just forsake elle the dira que sister, personne sur la terre ne peut résoudre son problème. saying that no one on earth can give us On a dit à la solution. sœur,
We say to the nous sister, partons, nous allons revenir après des jours. let us go, and then we come back after 2 days. Il a dit, ah pasteur, je sais que vous êtes parti pour toujours. Say that I know that you never come Parce que back. moi, c'est toujours comme ça. Lorsque les gens prient pour moi Because it's unusual. When people are et praying qu'ils for me, n'arrivent pas, then they can't. ils me promettent toujours qu'ils partent et ils vont revenir. They just promising me that let us go, and then we come back, and then they Donc, never moi, come back. je ne savais quoi dire. Then I was speechless. Mais le pasteur l'a rié. Then the pastor just Il a dit non, on laughed. va revenir. Say no. We Nous assure sommes you that allés à la we'll come prière. back. We went back on Prions prayer, ensemble. praying together with the Après pastors. 3 jours de prière, After 3 days of prayer, donc le dernier jour de la promesse, last day of promises, nous tous deux, nous avons fait un rêve. all of us, we just have a dream. Que le jour de sa naissance, When that sister being born, lorsqu'on le coupait l'ombril, when they were cutting off the nostril, sa grande-mère qui était là, a grandmother with there, asengaka yango. he has to just ask for the Aipopesanga nostril. mutolo wana, Give me that nostril. je dois aller l'enterrer au village. I'm going just to bury it Parce que somewhere chez in the nous, village. c'est comme ça. This is our customs. La grande-mère est partie avec ça. Grandmother just left with the Et nostrils. on voyait dans les rêves que pendant qu'elle partait au village, In that dream, we found out that the grandmother, when she was busy elle est going arrivée on quelque village, part. reaching somewhere, Elle est descendue. she just go down, Elle est entrée au cimetière. go down in the cemetery Elle a jeté cela to throw the nostril dans on la the tombe de cemetery. leur grand-père. Someone's tomb Et or elle avait grandfather's prononcé des tomb. paroles. Now she just speak words. Donc chaque fois que les pasteurs viennent prier pour elle, Each and every time when pastors come and pray for that Mutolo sister, evanda kuna na se alibulu. that nostril in the tomb, Personne n'est capable de le retirer. no one can take it out. Et on nous dit dans ces rèves-là On our dreams, que someone si said vous that. arrivez à récupérer cela, Just go and take back the alors nostril. viendra sa délivrance. So she's going to find her Écoutez bien deliverance. aimés, les choses spirituelles sont réelles. Listen, people, spiritual things. Il leur are a real. dit, le démon là qu'on avait rencontré là-bas, He said that demon that we meet il dit there, à ses adeptes, saying to the servant, utilisez quelque chose qui les appartient. use something they belong. Alors parmi eux, Among those une people, personne a dit, moi je vais commencer à faire ce travail. yes, one among them say, I'm going to do that Il a pris job. la parole. Just L'ange get de Chine lui a dit, qu'est-ce que tu vas faire? Then the angel asked him, Il what dit, are you going c'était to des do? secrets que moi j'attendais Are those kind of secrets pour I was accomplir expecting une mission fatale. to accomplish a great mission? Il y a un pasteur qui nous dérange beaucoup. A certain pastor is disturbing us. Depuis qu'il est là, son église nous dérange. Since with these churches, they are disturbing Il a dit à us. l'ange de Chine, qu'est-ce que moi aussi je dois faire? Say to the angel, what am I going to do now? Avec tous les secrets que tu m'as montrés, With all those secrets, that comment you- faire pour attaquer ces how pasteurs? can I reach that pastor? L'ange de Chine lui dit ceci, The angel say, les combats est particulier. look, the battle Ils ont is the fait battle. appel au nom du pasteur. They be calling the name, Je pastor's vis que name. la photo du pasteur, son image apparut Then the image of the pastor appear dans cet écran. in that. Ils ont commencé à étudier ces pasteurs. They just like watching him Ils ont carefully, commencé à regarder ses cultes. watching him carefully. Ils cherchaient ses failles. Yes, watching the service. Ils n'ont pas trouvé He ses might- failles à l'église. He did not find his let's. Alors let's l'ange de side Chine of leur dit church. encore, Then the angel say, parce que les acolytes qui étaient là-bas, because all those people around there, et je vous dis, il y a un pasteur que je connais ici quelque part, I'm telling you that there is a certain one that I qui know aussi here, soutenait ses coups contre ces pasteurs. who just standing on those. Et ce pasteur-là à Kinshasa, This pastor in en Kinshasa, 2019, in 2019, réputation est Bebaka Makasi. he was being spoiled. On l'a and accusé des reputation. choses qu'il n'avait pas fait. They accused him to Et speak tout le that monde he était never contre lui. done. And everyone being against C'est la même him. chose It's the same way. que les démons ont opéré contre un prophète ici au Gabon qu'on appelle Emmanuel Nzonga. Same way the demon operating for that certain Le jeune prophète là prophet maintenant in est Gabon. arrêté. That prophet being arrested. C'est la même chose. Same things. Mais là-bas, vous savez ce qui s'est passé. But you know what happened C'est there? l'ensemble des occultistes qui occupaient des postes élevés dans leur pays. There it's all together, all occultists have been standing Ils in ont the monté une government. prophétie contre lui-même. They just say it's a false Ils lui ont prophecy. envoyé un ange de Chine. Sending me a Je vous fallen dis, ce jeune angel. prophète-là est arrêté. Il est maintenant en prison. Then the youngest prophet being On l'a envoyé in un ange jail. de Chine pour l'embryer au moment du service. They send a fallen angel so that Je he laisse can son affaire, stay je with the continue avec les service. témoignages.
Let me carry on with the testimony. Je vous dis, ce pasteur-là, je peux vous dire son nom. That pastor, I can just hand En it to you. his 2019, name. ici, jusqu'à 2020, 2019 up until sa 2020, réputation a été détruite à la ville de Kinshasa. this Paul is. Et moi, là-bas, je voyais comment ces démons et d'autres pasteurs qui étaient là travaillaient pour salir son image. Then there I was busy seeing what that organization being. En fait, la personne qui voulait la nuire était une personne qui vivait avec lui dans le même quartier. The one who wanted to harm the pastor is living in the same area as the Mais pastor. lorsque sa photo apparut, And when the image appeared, plusieurs pasteurs que vous connaissez ici many persons that you also étaient know, très contents. they will be happy. Ils se sont joignés à la personne là pour nuire à ce pasteur. They join the men so that they can harm the pastors. Écoutez, Listen. ils ont regardé son image, comment il opère dans son église. They look carefully the image, how he's operating in Ils ont service, regardé son travail à l'église. how he's doing his work. Ils in n'ont pas church. trouvé de failles. Yes, now he's Ils ont fine. regardé sa vie avec le fidèle. Yeah, they projected his life, how he's living with the C'est toujours believer in un homme church. qui est tout proche de ses fidèles. He noticed that he's always among his people on church. Un homme hospitalier. The one who's visiting the Ils n'ont people pas on church. trouvé de faillite. Yes, nothing. The Mais je bedside. vais vous relater une histoire. Let me just tell you a story. Je vais continuer à faire comme je faisais hier. J'écris les noms, je vous donne et que vous voyez vous-même. I'm going to write down and show Maintenant, you voilà ce people qu'ils ont in it. fait pour le nuire. Look what they Ils sont allés, ils ont fait sortir l'image de sa maison. Yes, they just bring out the image of his house. Ah, quand le Saint-Esprit me permettra, je vais dire les noms. Bon, ça, si seulement on me dit que, bon, maintenant tu es prêt à se faire arrêter, à aller au parquet. Bon, ces derniers temps, je suis fatigué. Bon, avec les empoisonnements, bon, je ne veux pas encore d'autres problèmes. When the Holy Spirit is going to allow me, I will name the name of these pastors. But for now, I'm tired. I can't. Mais, comme aussi l'Esprit ne me permet pas, The Holy Spirit doesn't allow me. je dois me limiter là où je dois me Let limiter. me just stop here. Voilà, je continue son histoire. Let me carry on. Comment to ils stop. ont eu ces pasteurs? How they just kept the pastors. Lorsqu'ils ont projeté l'image de sa maison, Bring back his house. ils regardaient l'intérieur de sa maison. They just check inside the house. Il n'y avait rien de mal. Nothing. Mais ils ont remarqué, They just found out. ils ont remarqué Found out que sa femme, the wife souvent, sometimes. part acheter de braise Sometimes going to buy chez the une coal. femme à proximité. Sometimes she's going to buy the coal next wood. Écoutez bien. Et après, After that, lorsque la maman finit de préparer, when she just handle finish, elle prend le brasero, she le just chaudron, pardon. she just take the coal, Elle prend le chaudron, she just take the coal, elle la laisse then dehors. leave it outside. Kakamba bola. Elle laisse les chaudrons dehors. Yes, just leave the coal outside. Ils ont dit waouh, Then they say, nous entrerons seulement par ces chaudrons. this is the place where we can get away. Ils ont envoyé des démons. J'ai regardé comment ils envoyaient les démons. Sending demon on it, Les démons sont partis. then demon went Ils ont out. parlé avec cette femme. Spoke on that Ils ont woman. dit, nous allons pousser sa femme de venir acheter des braises. Speak to that woman, the one who's selling out. And Ils ont they pris say des they're going caca, to- des toilettes, des caca, ils l'ont transformé en des braises. They just take feces and transform it to the Ils ont charcoal. préparé cela pour cette femme. They prepare it as On a regardait à child. la télé, We were la busy femme du watching pasteur on est TV. venue acheter. Then pastor's wives come and buy Et the quand coal. elle a acheté, When she just buy charcoal, la dame là lui a dit ceci. then the woman said, Je t'avais gardé ces braises ici. I kept some here for you. Elle a pris ces braises et l'a donné. She just give the one La that she femme kept l'a insisté aside, then encore. she gave to her. She insists also. Elle voulait le surplice. Yes, she wanted. Binoki osomo makopa fufu chama tabisi. Osomi makopa mbwengi chama tabisi. Mikolo na kimio client yosoki bachombi ochaka matabisi te. Nous savons tous When que you buy bateka something- kopo moko fufu. You buy something and you want to have more. Mais comment toi tu achètes kopo moko fufu, tu veux que ça soit 2, tu veux que ça soit 4. How come you buy for one, you give money for one, and you want to have Comme la three, femme four, cherchait and les five? surplices,
And the one who wanted Je le more, voyais. Dans ce poste télévisé, la femme là est entrée à la maison. the one on TV, Il a I was not, appelé ces démons-là, il leur a dit ceci. she entered inside the house and they called the demon and said, Elle insiste, elle a encore besoin de surplice. she's insisting that she wants more Les from démons-là me. ont pris encore du caca, on a ajouté. Demon take feces and give it to the woman to give to Maman, pastor's Matabi, si tu wife. le gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Hein, on peut dire gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Tu achètes du poisson. You buying fishes? Oh, bakiselanga mwa encore. You want more? Ongana ninga litabisi wana parce que je vais le manger moi-même. Yes, I like those more because it's going to make me full. Le surplice là, Yes, the one that we are on a ajouté adding, à la femme de ces pasteurs. what they're adding on what you buying, Ils sont rentrés. she La femme a préparé la she nourriture. went back and prepared the Je voyais food. comment pendant qu'elle préparait la nourriture, While she was busy preparing food, les démons entrèrent dans la nourriture. demon entered in the pot, the food. Quand les démons entrèrent à la nourriture, When demon entered in the pot, je vois les pasteurs revenir de l'église. seeing, watching pastor coming back from Or, church, avant de manger, il faut prier. before eating, pray. C'est vrai, la Bible dit ceci. Yes, the Bible says this. Si vous prenez If you take des breuvages mortels, il ne vous fera pas du mal. harming dreams, not going to harm you. Mais But notre intelligence et notre sagesse est très importante. let us use our wisdom. It's very Moi, important. je suis un grand témoin de cette affaire. And a weakness of these things, Je prie à 4 fois des breuvages mortels, je suis toujours en vie, non? many times I just Chaque take fois this empoisonné, harming je ne meurs liquids. pas. Parce que Dieu le veut. Every time that they poison me, I don't die Attention because avec les combats. God's love. Careful with the On battle. voyait les pasteurs revenir de l'église. Look, I was watching pastors Maman, coming quand back vous to achetez des service. nourritures au marché, Look, when you're buying something Je from vous dirai un markets, secret. let me tell you a que secret. j'avais découvert là-bas. Discover there, Là-bas, dans le deuxième monde, on a vu ceci. in that kingdom, I just found out Tout this. ce que touche un homme Everything that is being touched, porte by. les esprits qui sont en lui. For those who are Écoutez holding bien. spirits in them, Si un homme est possédé if you are being possessed by the bad spirit et qu'il touche quelque chose, and handing it to you and la chose something, là est possédée. this thing's going to be possessed Si une also. personne a la sorcellerie If you are witchcraft, et qu'il touche quelque chose, then you hand something on your la hand, chose là est possédée. then that thing's also impure. Écoutez, Listen, avant de continuer, before carry on, il y a quelques jours passés, some day passed, on m'a apporté un cadeau, to bring me a gift, quelque chose à manger. something to eat. Cela est arrivé chez moi. Came back at my house. La personne l'a dit, avec tout le problème que tu as contracté d'empoisonnement, celle-ci va t'aider. The person says, all those things that you're facing, Depuis que ce present, truc this est one entré brings- dans ma maison, since this thing entered my house, moi je voyais que c'est pas normal. I was just noticing something's D'habitude, wrong. je ne mange jamais les choses que les gens me donnent. Yes, as usually, I don't eat Mais là, c'était food encore from étranger. outside. J'ai laissé la chose durant des jours. I just left it for many Un days. jour, un problème est arrivé à la maison. One day, I just have some À mon issues. absence, ma femme voulait l'utiliser. When I was not there and my wife wanted to use the things, Ce qu'elle a vu what she saw, m'a appelé pour me dire. she called me and J'ai said, dit, un danger était à l'intérieur. yeah, I can find something bad inside him. Donc je vous dis ceci, Look, I'm telling you this. chaque chose que quelqu'un utilise Each and everything that you be using, porte l'esprit qui est en lui. carrying a spirit in you. C'est pas en fait que Paul passait, It's not in vain where Paul les was gens avaient besoin de working. son ombre pour être guéris. People just need his shadow to be Les gens healed. prenaient des mouchoirs, They were taking handkerchief, venaient l'essuyer then just wipe him, pour aller l'appliquer aux malades et les malades étaient guéris. then put it on those sickness people and then they be healed. Écoutez bien, Listen careful. quand vous achetez des choses à manger, When you're buying food, avant de l'introduire dans ta maison, before bring it in même your si house, tu dis, je veux prier après avoir préparé, even if you say, let me cook mais and les esprits after qui that sont I'm going-" entrés dans ta maison là, comment tu vas Spirits faire? already enter your house. What are you going to do? Et il est temps d'abord de prier. Yes, take your time to pray.
Tu achètes des choses à manger, When you buy food, tu amènes ça à la maison. then you bring it home. Chemin faisant, tu pries. Yes, while you walking, just Tu dis, pray. Dieu, je les sanctifie. God has sanctified these foods, Mais lui, but him, la femme du pasteur l'a préparé la nourriture. and the wife just busy cooking Je voyais food. que pendant que le pasteur mangeait, While pastor les eating, esprits là ont enlevé son visage. the spirits take off. Ils ont the volé face, son visage spirituellement. take off a spiritual face, Et ils ont opéré beaucoup de choses à son nom. operating many, Et many, sa many réputation a things, été détruite and spoil his à cause reputation de l'ignorance de la femme. because of wife, woman ignorances. Le monde est plus que spirituel que tu le penses. These words are meant spiritually than you can think. Je voyais comment on détruisait la réputation du pasteur. I can notice and find out how they spoil Et il pastor's suscitait reputation beaucoup des accusations contre lui. and being accused by many, many people. Et beaucoup de gens l'ont haï. Then be hated by many. Son image était détruite. His image was being destroyed. Tu peux lever ta main, Please raise up your hands dire à Dieu unto God. que personne n'utilisera mon visage. No one going to use my face. Personne n'utilisera mon visage. No one going to use my face. Personne n'utilisera mon visage. No one is going to use my face. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Il y a des gens qu'on a eu aujourd'hui There are people among us being hated qui n'ont rien today. fait du mal. Yeah, and they're being innocent. Parce que quelque part, But it's somewhere. le diable prenait leur image. The devil was taking your image. Pour finir avec ce pasteur et continuer, Let us done with the pastor Voilà and ce carry qu'ils on. avaient fait. Look what they done. ils ont communiqué un esprit de message They communicated spirits of messages aux gens to people pour que les gens prophétisent pour lui. so that people can prophesy. Les gens parlaient over contre it. lui. Then people going to speak against him. C'était en fait un esprit qui devait la détruire. It was a spirit of destruction. Et cet homme a été détruit. Then that meant that pastor being destroyed. Après lui maintenant, After him, l'ange déchu continue à leur enseigner. fallen angel keep on teaching. Il leur a dit, nous devons nous infiltrer aussi par des masques de vieillesse. Then we go also to enter by this mask of holiness. En fait, ils prenaient des images des morts, The going image of the dead, ils venaient coller ces images-là au visage des hommes vivants. pasting to a living one. Et je voyais des démons qui volaient en espace I can see all those demons on et qui her, jetaient ces visages sur la terre. flying on her and throwing Et those beaucoup on de her. jeunes filles Many around the young women or ladies. avaient reçu l'image-là. Many ladies on Mais her. pour que cette image entre en action, But for this image work on you, ils avaient choisi un musicien, they just choose one of un musicien très connu. one musician. C'est par lui known. qu'il devait partager les masques de vieillesse aux femmes. It's by her. She's the one supposed to distribute this audience faces Et to on lui a women. donné une chanson. They Ah bah, David, gave, venez avec they le papier. gave her a song. On lui a donné une chanson. They gave her a song. Papier. Et ce musicien-là And that musician devait le chanter. supposed to sing that song. À travers de ces chansons, Through the song, toutes les femmes, all women. parce que souvent les hommes, nous sommes un peu réticents. You know, us men, we just very proud of ourselves. Vous savez qu'à l'église, les femmes tombent même quand ce n'est pas l'onction. You know, Il suffit seulement que le pasteur dit recevez. Donc il n'a rien saisi, elle n'est pas emportée par l'esprit directement. Là, c'est les femmes. as women, we just falling down for nothing. Voilà. 23 heures dans le royaume satanique. Ce n'était qu'à travers de cette chanson By her song, que ces masques de vieillesse ont été donnés aux femmes. that must be transferred to a lady. Many ladies among her.
J'étais dans un pays que je ne vais pas citer parce qu'il y a plusieurs pays qui nous suivent maintenant. I was someone in some country that I don't want to name. Le pasteur faisait la délivrance. Pastor was busy doing Vous savez, nous les hommes, on tombe difficilement. You know, as men, we are very proud. We Si don't un follow homme that tombe, class. c'est que c'est l'onction qu'il a saisie. If a man just fall, which is when you say the anointing, Alors le pasteur là a touché une sœur then the pastor just qui handed est tombée. C'était maintenant le tour d'un homme. Then it was a main time since the pastor handed the hands, Il commence à les pousser. pushing the brother. Les frères aussi faisaient comme ça. The brother was resisting to not fall down. Ah, c'est les hommes. Voilà, vous avez vu, hein? Ah non, ne criez pas. On a des caméras, on a des micros ici. Ok. C'est continue à leur montrer. Bon, ils avaient besoin de cette chanson-là So they needed this song parce que cette chanson devait communiquer beaucoup de masques de vieilles aux femmes. because that song supposed to communicate distributing these hardest faces. Quand to la ladies. chanson est sortie, When they spray les the démons song, sont entrés sur la terre. demons being spreaded on Ils ont earth. commencé à déposer sur la cire des femmes. Yeah, distributing these faces to men on earth. Et surtout certains sœurs de l'église ici. Some year around us. Je te donne ce devoir quand tu vas rentrer. Yes, I'm just giving you this Prends homework. tes photos avant la chanson. Took Parce que tu aimais beaucoup la chanson. your photo before a song. Hein? Et compare-toi maintenant. Compare yourself. Vous savez ce qu'on dit? Oh, na oye kokani. You say this and this that are Il y a not beaucoup the same. ici. Il y a beaucoup de sœurs ici qui ne regardent même plus de miroir. Many among us, we don't even look your mirror. C'est fini, hein, j'espère. C'était cette chanson-là. That was the song. Souvenez-vous, dès le début, je vous parlais que ce monde est plus que spirituel que vous imaginez. Remember, I was telling you that this world Et il n'y a Allah is rien pour spiritual. rien. La gratuité dans le monde n'existe pas. There is nothing for mahala, nothing for free in this world. La gratuité dans le monde n'existe pas. Nothing for free in this world. L'objectif c'était de communiquer les démons aux hommes. Target was to communicate Et with surtout demons chez les among femmes. them, especially ladies. Le masque de vieillesse aux femmes. Especially ladies distributing this Le hardest masque de faces. vieillesse. Hardest faces. ozokoselaka mafuta bato makambo namoni mikolo elinginga te. It's not your lesson. namoni mikolo pomado elinginga te. You see, this anointing that's not Oh, c'est made quelque you. chose déjà travaillé, préparé. No, it's from the devil. This Là-bas, thing. ils traitent des hommes ignorants comme des animaux. They're operating with the ignorance like an Des animal. gens qui ne connaissent rien Those ignorant people. sont des proies sataniques faciles à manipuler. Yeah, that they are targets, easily to manipulate. Ils vous manipulent par des choses que vous aimez. Manipulating you is what you like. Ils vous manipulent. Manipulating you. Baka lingala mo bakino alobaka awa toye mwana moto. Rien n'est gratuit. Nothing for free. Personne ne t'aime si ce n'est que le Dieu qui t'a créé. No one loves you if not your creator. C'est pourquoi tu dois plus t'attacher à Dieu. Reason one, be attached. Hold yourself Ce to n'est que God. Dieu qui ne t'en veut pas du mal. He's not the one not going to harm you. Tout cela, le diable le fait pourquoi? All those things, the devil's busy doing it for Préparer la chute de l'humanité, détruire les habitants de la terre. prepare the falling of the university. Ils utilisaient beaucoup de manœuvres maléfiques. Using all those kind of things. Et pendant que je voyais qu'on voyait ces choses on envoyait ces choses à la terre, While we're busy watching and busy sending those things on earth, il y avait aussi un groupe de gens là-bas que je connaissais, it's certain people that are not also there, qui sont les membres d'un gouvernement quelque part. member of some government somewhere. Alors les démons là les félicitaient beaucoup. Demons were just Ils congratulating disent, je them. suis très content du travail que vous fassiez. Very proud of your work. Parce qu'eux étaient là pour conseiller leur président à faire des choses qui l'amènent à la ruine. Because all those people they are being there
advising the president to not Donc do même quand good le things in président the là avait country. de bonnes intentions, When those presidents just have a good et lui disaient le thoughts, contraire, they're just telling the contrary parce qu'ils ont été envoyés dans le monde satanique because they've been sent by the satanic pour world ruiner le mandat de ce président, to destroy that president amener à mandate, faire des choses qui l'amènera à la ruine. lead him to do wrong things that's going C'est to à ce harm him. moment-là que l'ange qui m'avait amené dans le royaume des hommes a dit ceci. It's at that time that angel from God Quand told vous me, êtes chef quelque part, when you are a chief somewhere, soyez vigilant au conseil de tes subalternes. watch for what they are bringing to you as an advice. Écoutez bien aimé, Look, l'ange m'a averti. the angel Il warned me. avertissait les habitants de la terre. Angel warned me. Des gens qui occupent des fonctions trop élevées Being chief somewhere sont des gens qui sont les plus combatifs. are those people that will Tout be conseil ne sera pas bon pour toi. not every advice is Quand going to vous be êtes un said. chef, gardez votre suprématie. When you are a leader, just be a Celui qui leader. vous a donné la responsabilité The one just handed to you that vous donnera responsibility, aussi la maturité de résoudre les problèmes. going to make you mature to Un resolve chef problems. guidé par ses subalternes. You, the chief, being led by your servant. L'église d'un de mes amis a été détruite. Pourquoi? One of my friends' church Un ami de destroyed. longue date dans le ministère. A hard friend. Il a fermé son église. Pourquoi? Closet the church. Il était Why? jeune comme moi. Younger than me. Like Lui me. se moquait de mon ministère. Mocking my ministry. Parce qu'on était au nombre de 18. Because we're 18. Et tous mes amis ont excellé au ministère. All my friends been that Et mon ami là rassemblait plus de 500 à 700 membres dans son église. That's friends are gathering like a Il venait me 500 trouver people in avec church. mon église de 20 personnes, de 15 personnes. Just come and find me with 20, 15 people a church. Et chaque fois il me disait, mon frère, toi tu as beaucoup de liens de famille. Each and every time you're going to tell me that my friends, Tu you'll dois be venir chez banned. moi, je dois t'impacter. You'll be banned from your family. Just come to me and then I will. Mais c'est moi qui l'ai enseigné comment lire, écrire et préparer un enseignement. I'm the one who leads you how to write down, page, and prepare. Il me dit, the viens preaching. chez moi, je vais t'impacter. Then he say that he come Il to me dit, me. dans mon I'm going église, to j'ai des uplift généraux, j'ai des you. députés, des ministres qui viennent prier chez moi. In my church, I have people, the greatest one, ministers, Dans moins de 2 generals. ans, Under 2 years, il a amené son église à Lemba. take the church to next area. Il louait une grande salle. Yes, renting a big hall. À cette époque, il roulait déjà en voiture. At that time, you were driving. Donc, nazali kutusu moninga niveau n'était parce qu'il ne pouvait même plus m'inviter dans son église. Yes, at that time, I could not even face him because he couldn't even Et il me disait, invite si me je by t'invite à himself. venir prêcher chez moi, If I invite you, come and preach quand by les myself. fidèles vont me demander un jour, ils vont voir ton église, il n'y a pas de gens. When one day people from outside going to ask me by your church, and you don't have people in your church. Il me disait, à son niveau, lui, il faut avec ça, pasteur Aminene, Moïse Mbié, Nani, Toms, Nani. Il dit, pas à ton niveau. Telling me that his level, he can just only call Moïse Miye. Vous savez comment son église a été détruite? Then you know how he closed the door. Il a from créé church. un groupe de visionnaires, de prophètes dans son église. He created somewhere a certain group of vision. Il disait, prophets lui, in il n'est church. plus un prophète, lui, il est un voyant. Him is not a prophet, he's a Et il seer a now. maintenant besoin de prophètes pour l'accompagner au ministère. So he need now prophets aside to accompany him in the Et ministry. chacun d'eux a apporté une prophétie. Each and every those prophets are bringing L'église a été prophecy. détruite comme ça. Then church been destroyed like Lundi, tu as dit que nous fassions ceci. that. Then Monday you say that we're going to do those, L'autre dit cela. and others know. Après un jour, on lui a donné un message. After that one day they handed to him a message. Il y a beaucoup de jeunes sœurs qui, leur vie n'avance pas. There are many ladies that their life not Les going jeunes forward. sœurs avaient des problèmes de mariage à l'église. People, ladies have a problem of marriage at Alors, church. ces voyants, ces prophètes lui ont dit. Those seer prophets say unto Alors, him, une révélation nous a été donnée. we got one revelation. Tu dois faire l'amour avec des sœurs de l'église You have to couple yourself pour with que all tu those déclenches ladies, les mariages. all those ladies at church so that you can be Oui, des different in prières avec marriage des and jeunes sœurs ont there. commencé à l'église. Yes, starting overnight prayer with ladies at church, sisters at church. 3 sœurs, vous venez, aujourd'hui vous couchez avec le pasteur, vous rentrez. Demain, vous venez encore. 3 of you is Monday and another one Tuesday and it's so on.
Parce que aussi les jeunes sœurs, comme elles cherchaient le mariage, The way sisters looking for marriage, le then problème s'est éclaté avec l'enfant d'un colonel. then being known by one child from a Le colonel. prophète a fini de fuir. Then the prophet ran Le away. ministère était détruit. Then those are closed. Il a changé de pays, il est allé en Afrique du Sud. Change countries to South Africa. Après 3 ans, After 3 years, on se rencontre un jour quelque part. met again somewhere. Je sortais dans une boutique en ville, Then I was just coming out from a boutique. je l'ai vu. Then I saw Il est devenu un UPA. Hein? Un grand prophète, lui qui n'était même plus un prophète, il était un voyant. you are not a prophet anymore. He says that I'm a seer. Mais je l'ai vu avec le chapeau. Found him with a cape. Ah, comme UPA m'a beaucoup pris. Mais- Ils ont rien lancé là. Et quand il m'a vu, Working as a hip hop. il m'a dit, mon frère, My on brother. continuera na baborwana, ba pray wana, ba borwana. You always carry on with those things, those prayer. Il va me relater l'histoire qui lui est arrivée en Afrique du Sud. Then he's going to tell me the story from South Africa. Un prophète lui dit, la sœur là est sorcière. Le papa là est sorcier. Celui-là. Il a commencé à changer tout le monde. Et un jour, il se retrouve lui-même à l'église. Starting changing church members, and one day he found himself a church. Un Sud-Africain qui avait beaucoup d'argent dans son église. South African and then money. Dieu lui in avait church. envoyé pour soutenir ses ministères. God had been sent that South African Ses man papas achetaient des chaises, a donné beaucoup de biens à l'église. buying things at church. À jour qui va jeune fille, moi, congolaise, moi, Mike, bana, elle est, papa là est sorcier, c'est lui qui envoûte l'église. Il a chassé ses papas. Chase the father away from church. Les Sud-Africains, les Congolais, South African one. les Sud-Africains sont partis. Then all South African Il est resté avec les Congolais, remain with Congolese people. toujours la même chose. Same things. Maman là, elle est sorcière, elle est sorcière. God say, she's a witchcraft. Aucune église None church évolue dans le monde en remplissant des visions et beaucoup de prophéties. none of church going forward by being fulfilled with Quand vous assumez prophecy. des fonctions trop élevées, When you be chief, l'église est gardée par la vision que Dieu vous a donnée. when you be chief and her head of a Et church, toute chose qui vient pour détruire l'église doit être mise de côté. each and everything coming to destroy church Si is vous supposed êtes to un be chef, aside. Vous êtes un père de famille. You are a head officer, a Vous father gérez des now. responsabilités. Yes, gathering a Retenez responsibility. ceci, Look, que tous les conseils n'est pas bon à mettre en pratique. not all advice you mean use. Personne ne voit mieux que ce que toi-même tu vois. No one is seeing greater than Et what you are personne ne peut seeing. mieux te guider si ce n'est que toi-même. No one can lead you without yourself. C'est vrai, on a beaucoup besoin de conseillers. Yes, for sure we need Mais on a advisors, besoin plus de discernement et de l'intelligence. but we need a spirit of watching. Quand on est un chef, When you are a chief, tout le monde a se manifesté comme s'il y en a lingi au mingi. each and everyone be showing love Mais un to vrai you. chef connaît comment discerner les intentions des hommes. But a good chief know how to notice which one is a good one. Ces gens-là que j'avais vus là-bas, All those people that are found there, ils sont des conseillers d'un président quelque part. are they all counseling from some president in the country? Mais et leur objectif, c'est d'empêcher ce président-là de réussir. They target it just to stop that president to go forward. Ils lui apportent des conseils pour l'amener à la ruine. Taking you the wrong advice. Je les ai vus là-bas. I saw them On there. leur félicitait. Yes, being congratulated, Soyez sages dans la vie. Being wise. Personne n'aime ton travail plus que toi-même. No one love your job more than yourself. Personne n'aimera ta vie plus que toi-même. no one's going to love you more than yourself. Le sort de tout homme est lié d'abord par lui-même et par celui qui l'a appelé. Yes, your life is attached to yourself and the one who called you. Je voyais comment ces gens-là, on les félicitait, on leur donnait beaucoup de trophées. Notice how those people are being congratulated. Alors l'ange va me dire ceci. Angel of God's going to tell me this. Vous avez besoin de ces choses en vous. You need things, those things in you. Il a dit, He say, pour gérer des responsabilités. for you to handle. Voilà ce que l'ange va me dire là-bas. Look what the angel of God's going to tell me. Vous avez besoin de lire
beaucoup la parole de You Dieu. need to read the word of God. Savoir discerner les intentions. Being and watching all those people. Avoir le don de la sagesse. Having that gift of wisdom. La grâce de comprendre les événements. Grace to understanding even. Est-ce que vous avez retenu? 1. La méditation de la parole de Dieu. Faithful meditation of the word of God. 2. Second one. Le discernement des intentions. Watching all people's thoughts. 3. Third, Les dons de la sagesse. gift of wisdom. 4. Fourth, La compréhension des événements. the understanding of events around Retenez you. que dans la vie, il y a des moments favorables et des moments non favorables. In life, there is a good time and the people, the greatest one, ministers, Dans moins de 2 generals. ans, Under 2 years, il a amené son église à Lemba. take the church to next. People Commet thought, beaucoup de bavures then you're going to be et dispatched attire yourself. sur lui-même beaucoup de malheurs. Attract yourself, unfortunate. L'ange me dit, il faut que ces choses soient en vous en abondance. Look, all those things supposed to be in you Que ces choses abundantly. soient en toi en abondance. In you abundantly. Savoir toujours discerner les intentions des choses. You have to watch people's thoughts. People thoughts. Tu te réveilles le matin, tu sens que je me sens pas bien, je ne peux pas sortir, ne sors pas. Wake up in the morning and you just feel that I'm not going out, then don't go. Tu sens que ça ne va pas, ne sors pas. Something's wrong, don't go out. Tu sors, tu vois, le problème t'arrive. When you go out, then you're going to find out problem on Et the pendant way. que les démons là les enseignaient, un étudiant aussi qui était là, While they've been busy training one of the students, il dit qu'on lui avait donné une mission à remplir sur la terre, mais il n'arrive pas. saying that they handed to him a mission, but he can't handle the mission. Écoutez maintenant, Listen now. l'ange de Sheila va projeter l'image de la personne dans l'écran, sur l'écran. Fallen angel is going to bring the image of the man. Lorsque l'image de ces derniers apparaît, When the image appear, l'ange de Sheila lui dit, the fallen angel say, pour tuer ces personnes, for you to kill this person, plutôt pour tuer cette personne, for you to kill this man, il te faudra 25 ans. you need 25 years. Faites attention aux infiltrations. Be careful to those injecting people. J'ai été victime de ces infiltrations dans mon ministère. I was through those people, those injection people in my ministry. J'ai invité un meilleur ami venir prêcher à l'église. I invited the best friend of me to come and preach in church. Il a récupéré mes fidèles, les fidèles plutôt de l'église. The best friend took out a church member outside. Il a cherché mes relations. Look out all my relationship. Il a ravi tous les gens qui me soutenaient. Then took out all those my partner. Tous les gens qui viennent dans ta vie ne viennent jamais seulement pour te soutenir. Not all those who are coming near you, they just come to sustain you. L'ange de Sheila lui dit, pour tuer ces personnes, il te faudra 25 ans. The angel say, for you to succeed to kill this man, you need 25 years. Il y avait des gens que j'ai comptés. There are many people that I was Il est allé dire named. des choses chez eux. Then the men just go into them and say things. Ces gens-là m'ont quitté. Those people left. Il a mené Depart les from fidèles me. de l'église à la montagne, dans des veillées, dans des retraites. Take church members to the mountain, overnight prayer, mountain. À cette and so époque, on. plusieurs fidèles ne venaient même plus à l'église. That time, many of them, church members, they don't even Il show a themselves mené in à des church. montagnes de prière. Take them to the mountain of Les jours prayer. de culte, les gens ne viennent pas à l'église. The day of service, none of Mais them après, quand around tu te here. rends compte qu'ils étaient à la montagne, Then we found out later that they went to the l'ami que j'avais mountain. amené à l'église, The friends that are bring to the ils étaient à la church. montagne, They went to the ils mountain étaient à of prayer. Lusisila, ils étaient à Manguengue. Mountain, certain mountain Après, certains among de mes them. relations venaient à l'Europe, s'associaient avec lui, ils allaient dans des retraites. And one of my relationships come from overseas. They went for retreat. Les jours de culte de dimanche, il y a bien avant une montagne spéciale. Sunday service going to call them special mountain. Faites attention à l'infiltration. Be careful. Be careful to the injection.
Certaines personnes ont compris, sont revenues à l'église, mais certaines personnes sont parties pour toujours. Some people understand that later, came back, but others they left forever. Mais pour récupérer les gens qui étaient en Europe, For me to take back those in overseas, Dieu est allé susciter un prophète dans un autre pays. God just take one prophet from témoigné pour another moi. country and testify for Et me. son témoignage Then his a testimony, été écouté dans des milliers de personnes. his testimony being heard by many, Écoutez, many people. l'infiltration existe dans la vie, sois prudent. Listen, there is injection in life. Be careful. Quand on a projeté l'image de cette personne là-bas, When they bring back the image of l'ange the de man, Sheila lui dit ceci: the angel said to that tu ne student, pourras pas la détruire maintenant. you cannot succeed now. Il te faudra 25 ans pour le tuer. It's going to take you 25 years for you to succeed. Les satanistes sont patients. Satanic people are patient. Voilà ce qu'ils lui ont dit. Look what they say to Ce you. que tu dois faire, What you going to do? devenir un ami pour lui. Yes, come a closest friend to him. Sois son confident. Come a closer friend. Marche avec lui. Go together with him. Walk, Grandissez et travaillez ensemble. walk with me. Grow Faites up des with choses qui him. vous liera pour toujours de la vie. Doing things together. Après, After that, il lui a dit, il te faudra tuer 10 personnes. it's going to take you to kill 10 Et people. quand tu tueras les 10 personnes, When you're going to reach the tu 10 people, atteindras le niveau spirituel plus élevé. then you're going to be uplifted. C'est comme ça que tu le tueras. You read, that's how you're going Écoutez to bien, get him. Listen. il a été envoyé dans la mission Being sent in mission pendant 25 ans. for 25 years. Il est là. There. Deuxième chose, on lui a dit ceci: Second one, they say this to him. efface toute soupçon contre toi. Yes, not if delete all trust around you. Désoriente tous les songes qui peuvent mal te montrer dans son rêve. Take away all bad dream. Il a Show effacé you les this. songes dans la tête de son ami. Now he deleted everything. Donc, tous on his songes friend's négatifs mind. qui peuvent te dénoncer. Negative things deleted on Et his tous mind. songes des proches de ces derniers qui peuvent te dénoncer. Yes, all those closest friends to the one going to Toute denounce vision, you, toute delete prophétie vision, prophecies. ne viendra jamais contre ta personne Vision and prophecies cannot only just et come ne and pourra get jamais you ruiner votre relation. and not harm your Je relationship. vous dis que le monde spirituel est réel, bien-aimé. Spiritual world are Si real. Dieu a permis que je vois ces choses, If God allow me to c'est see pour this l'attester thing, à l'église de Dieu d'être prudent. for me to tell you, church, to be watch. Il est allé à la mission pendant 25 ans. Went for a mission for 25 years. Comment tu peux le soupçonner? How can you just Tu dis suspect c'est me? l'ami d'enfance. Say that it's my On a closest grandi from the ensemble. childhood. Comment tu peux le soupçonner? How can you suspect? C'est impossible de le comprendre. Impossible to understand. Il est là pendant 25 ans. Being there for 25 years. Il t'accompagne. Yes, leading you. Vous savez, les together. Ramassis ont quitté Égypte You know all those infiltration. dans ce plaisir-là pour accompagner les enfants They d'Israël. went together with those Mais Israelites. to take souvent, them. les enfants d'Israël péchaient contre Dieu Many times where they parce que les Ramassis étaient là. when Israel would be singing À to tout God, moment, because il those les amenait à people were- poser des actes pour révolter l'Éternel. They were pushing them to do things. to Faites God. attention, bien-aimés. Be careful, beloved. La personne qui est avec toi, quelle est son intention? The one is close to you. What is his thoughts? Écoutez bien, Listen. il n'y a aucun verset de la Bible No scripture in the Bible qui dit que Dieu est gentil. say that God is kind. Olingi komesana na bato oyebi tokómi esika nyonso komi yo familiarité na bato nyonso. Faites attention. You want us to get used to everyone that you meet. Ngano toyebani te mbali mosusu tomoni obani kosekisanga na likambo nini. Amen. Amen. Souvent, des gens qui posent des actes négatifs Some people who are just acting sont des gens negative que tu ne peux pas soupçonner. are those one you cannot suspect. Toyebani te. You don't know each other. Ça m'a fait rire un jour. J'étais au Tanzanie. One day I went to Tanzania. Bon, aujourd'hui même j'apprends l'anglais.
And today, you know, I'm À starting l'époque, learning English. donc je ne connaissais même pas l'anglais. At the time, even a dot of English. Mon fils, le pasteur Silas, me présente chez un pasteur. Yes, one of my sons just introduced me to one of the pastors there in Tanzania. Les pasteurs là me voient Then the pastor just see me. directement. Oh, c'est un prophète Adam. Oh, my Abandi prophet. koloba Swahili, soki pas zali koloba nini yango. Soki muno esema, soki nini. Start talking in Swahili. Abandi koteka ke. Aya koyamba nga kaka mbala moko. Abandi koloba nango. Abandi kobeta masolo. Le pasteur l'a laissé après 10 minutes. Il a dit tout ce que tu dis là. Azoyoka te. Atuni est-ce qu'on a fait? Même pas l'anglais, il dit. Même pas l'anglais. Mais après quelques jours, After a certain on day, m'apprend they just tell qu'il a me été envoyé chez un pasteur, being sent about some qu'un of the Congolais venu pastors. là-bas. The Congolese come there. Toi, il faut aller étouffer ce séminaire, You go and suffocate this thing that's supposed étouffer not ce to work. programme. Donc, ndenge azali kotyanga banda tyenga loboko boye. Ngape loboko ezali kaka na poche. He Soki na just Swahili balobaka strengthened his nini? hand to me. Ngadi yo mutu okenda mingi balobaka nini? Pasteur balobaka nini? Ah non, là c'est anglais. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Ata kutunga pe bwana yeba humilité comme kicha mais jour le loboko kaka na poche. Oh, sa salutation était pour récupérer. Him coming to handle me, his hand just to take over. Kende koyiba séminaire wana yaka na Go ngwa. and take over the seminar, bring it back here. Pourquoi il est là? Why Pourquoi il he's marche avec toi? Why is Pourquoi il working? t'accompagne? Why is Pourquoi il est ton accompanying? ami? Why is On your se connaît friend? pas. We don't know each Pourquoi bandi other. kosekisanga mbala moko? Why you just being Une gangs to personne. me? Amitié nyonso ekendaka mosika na ebandeli ezalaka na mwa résistance moke. All those the relationship goes far. Moi, on m'a présenté Supposed chez to be certaines resisted. personnes Some people they just qui introduce sont to aujourd'hui me. mes meilleurs amis. They are best friends to me now. Au début, quand on les présentait, ils me regardaient. At the start, they were just Ils disent bon, looking at me. d'accord. They should just say, okay, Il dit Aston, je peux avoir ton numéro? Eston, can I have your number? J'ai donné mon numéro. I gave to you On a fait 5 them. mois, on ne s'appelait pas. 5 months, Mais après un temps, not on commence calling. à s'appeler. And after that, Notre relation a grandi. then we just take Et on est forward maintenant our ensemble. relationship. C'est comme ça la vie. That's the way. Il faut être prudent. Be careful. Il faut être Be, prudent. be careful. Il faut être. Be careful. Il a été envoyé pour combattre et tuer cette personne après Being 25 ans. sent to fight and kill that person. Je déclare ce matin Declare this morning, que Dieu détruit tous les complots sataniques contre toi. may God destroy all the plots Toute against you. personne que le diable a envoyé pour te faire du mal, Each and every sender from a qu'il soit Satan renversé au nom de be Jésus-Christ. reversed in the name of Jesus. Chers chrétiens, pour clôturer, Christians, il y a un Dieu du ciel qui nous aime. there is a God from heaven who loves us. Ces choses sont prêchées, Oh, those things have been preached, non pour vous montrer la grandeur du diable, not to show you how greater is the mais devil, pour vous prouver but to prove you que Dieu nous a donné le pouvoir d'écraser tous les complots sataniques. to prove you that God has been powers to stumble all Je vis satanic power. de grandes choses dans ce monde des eaux. Greater thing in that kingdom of water. À part les écoles, je vis des prisons là-bas. Besides school, I found out prisons. À part also. les prisons, je vis des tribunaux là-bas. Besides prison, I found courts Je there. vis des cours et tribunaux. I found courts and Je trials vis des there. conférences sataniques. Je vis des conférences sataniques. Yes, satanic places. Je vis beaucoup de choses. Many, many things. Je vis des ateliers là-bas. Yes, I found the Je vis Where comment on else? prépare les démons incarnés. I found the warehouse and I found how they preparing Je demons to vis enter. des livres secrets du diable Secret books for Satan, où le diable fait des projets pour combattre l'humanité. whereby Satan is planning how to Je fight vis des humanity. célébrités, I saw found celebrities des there, politiciens, political people, des pasteurs, pastors. des personnes ordinaires Yes, ordinary people also qui allèrent là-bas pour chercher du pouvoir. going there to be power.
Le monde se tourne après les diables. This world is just turning L'Église se tourne après les seigneurs du ciel a anéanti tout le projet satanique. The God of heaven has just Nous sommes destroyed plus all que vainqueurs Satan. par celui qui nous a We aimés. are the overcomer by the one who loves Je us. vis beaucoup des hôpitaux sur la terre qui travaillent à leur compte. I also found hospital on earth that is Il y a working des for them. hôpitaux qu'il ne faut pas fréquenter. Some hospitals don't just step in. Si je peux vous aider, Let me just terminer. help you name Il y a it. des écoles qu'il ne faut pas envoyer vos enfants. Some school don't send your children. Mais 9 jours est insignifiant. 9 days. Dans Was d'autres not éditions, je vais significant. continuer. Yes, we're going to carry on the next Il day. y a beaucoup de choses et beaucoup des infiltrations. Many things, many injections. Beaucoup des hôpitaux travaillent Many hospitals are working. pour 23 heures dans le royaume satanique. eux. A satanic realm. Ils travaillent pour eux. Many hospitals. 23 heures dans le royaume satanique. Many hospitals among here, Ils travaillent pour eux. they are working with a satanic world. Ils travaillent pour eux. Satanic world. Ils travaillent pour eux. 23 heures dans le royaume satanique. Il faut faire attention. Be careful. Ils sont là, tu vois. Tu vois tes enfants là-bas. They are there, and then you just sending your children there, Tu penses que c'est l'école. knowing that it's just a school. Ils donnent des leçons You've been teaching your et ils children communiquent à tes enfants des pouvoirs sataniques. by they communicating unclean power to the children, Ils détruisent beaucoup des enfants. destroying many children. Beaucoup des enfants sont Many détruits. children are destroyed by the satanic school. Beaucoup des enfants sont détruits. That is the Mais devil. pour vous prouver But to prove you que Dieu nous a donné le pouvoir d'écraser tous les complots sataniques. that God has been powers to stumble all Je vis satanic power. de grandes choses dans ce monde des eaux. Greater thing in that kingdom of water. À part les écoles, je vis des prisons là-bas. Besides school, I found out prisons. À part also. les prisons, je vis des tribunaux là-bas. Besides prison, I found courts Je there. vis des cours et tribunaux. I found courts and Je trials vis des there. conférences sataniques. Je vis des conférences sataniques. Yes, satanic places. Par les démons incarnés, I found the warehouse and I found how they preparing je demons to vis enter. des livres secrets du diable, Secret books for Satan, où le diable fait des projets pour combattre l'humanité. whereby Satan is planning how to Je fight vis des humanity. célébrités, I saw found celebrities des there, politiciens, political people, des pasteurs, pastors, des personnes ordinaires yes, ordinary people also qui allèrent là-bas pour chercher du pouvoir. going there to be power. Le monde se tourne après les diables, This world is just turning l'Église se tourne après les seigneurs. the church turning. Peu Look importe at tout ce the que le servants. diable peut préparer, No matter his plan, le Seigneur du ciel a anéanti tous les projets sataniques. the God of heaven has just Nous sommes destroyed plus all que vainqueurs Satan. par celui qui nous a aimés. We are the overcomer by the one who loves Je us. vis beaucoup des hôpitaux sur la terre qui travaillent à leur compte. I also found hospital on earth that is Il y a working des for them. hôpitaux qu'il ne faut pas fréquenter. Some hospital don't just step in. Si je peux vous aider, Let me just terminer. help you name Il y a it. des écoles qu'il ne faut pas envoyer vos enfants. Some school don't send your children. Mais 9 jours est insignifiant. 9 days. Dans Was d'autres not éditions, je vais significant. continuer. Yes, we're going to carry on the next Il y day. a beaucoup de choses et beaucoup des infiltrations. Many things, many injections. Beaucoup des hôpitaux travaillent Hospitals are working. pour 23 heures dans le royaume satanique. eux. A satanic realm.
Tu m'as donné. Alléluia. Marobe ny teny volany ao misy teny Il te faudra tiako 25 enona ans. The angel say, for you to succeed to kill this man, you need 25 years. Il y avait des gens que j'ai comptés. There are many people that I was Il est allé dire named. des choses chez eux. Then the men just go into them and say things. Ces gens-là m'ont quitté. Those people left. Il a mené Depart le from fidèle me. de l'église à la montagne, dans des veillées, dans des retraites. T'es là. And others know. Après un jour, on lui a donné un message. After that, one day they handed to him a message Il y a beaucoup de jeunes sœurs qui, leur vie n'avance pas. of wisdom. 4. Fourth, La compréhension des événements. the understanding of wisdom. 4. Fourth, La compréhension des événements. the understanding. Gérer des responsabilités. Yes, gathering Retenez responsibility. ceci, Look, que tous les conseils n'est pas bon à mettre en pratique. not all advice you mean use. Personne ne voit mieux que ce que toi-même tu vois. No one see greater than Et what you personne ne are peut seeing. mieux te guider si ce n'est que toi-même. No one can lead you without yourself. C'est vrai, on a beaucoup besoin de conseillers. Yes, for sure we need Mais on a advisors. besoin plus de discernement et de l'intelligence. But we need a spirit of watching. Quand on est un chef, When you are a chief, tout le monde a se manifesté comme s'il y en a lingi au mingi. each and everyone being showing love Mais un unto vrai you. chef connaît comment discerner les intentions des hommes. But a good chief know how notice which one is the good one. Ces gens-là que j'avais vus là-bas, All those people that are found there ils sont des conseillers d'un président quelque part. are they all those closest friends to Il te faudra 25 ans. the angels say for you to succeed to kill this man, your life is attached into yourself and the one called you. Je voyais comment ces gens-là, on les félicitait, on leur donnait beaucoup de trophées. Notice how those people are being congratulated. Alors l'ange va me dire ceci. Angel of God is going to tell you this. Vous avez besoin de ces choses en vous. You need things, all those things in you. Il a dit, He say, pour gérer des responsabilités. for you to handle. Voilà ce que l'ange va me dire là-bas. Look what the angel of God is going to tell me. Vous avez besoin de lire beaucoup la parole de You Dieu. need to read the word of God. Savoir discerner les intentions. Being and watching all those people. Avoir le don de la sagesse. Having that gift of wisdom. La grâce de comprendre les événements. Rest to understanding even. Est-ce que vous avez retenu? 1. La méditation de la parole de Dieu. Faithful Amen, meditation amen. of the word of God. Haleluya. Oh, sarana ny tompo a nadio ary a. Tsy haiko na voaraitsika ry izy na soratatsika satria mila soratana raha tsy izay adino raha tsika tsy manoratra. Amen. Mela ty no somary voakitikitika foana le satria raha vao tapaka le en direct dia tsy mety mipetraka intsony le izy fa tsy maintsy mikitika foana dia lasa mainty be raha vao tsy kitihina. Alleluia. Anazava zay vao raiky tao aho zay nomeny fanahy masina hoe satria tsika zany mianatra mahavoaraitsika teny, mahavoaraitsika tenin'Andriamanitra, mahavoaraitsika témoignage dia étudiena zay le hoe mianatra sady ahaizanao mandanjalanja ny tokony atao sy ny tsy tokony atao. Zay le hoe vie chrétienne, fiainana maha-kristiana. Dia amin'izay fotoan'izay fantatrao ny tokony hoe fantatrinao zany hoe aiza ho aiza no misy anao, aiza ny tokony alehan'ny tongotra, inona ny tokony ataoko manoloana, inona ny manandrify anahy. Halleluja. Satria zay rehetra voaraitsika tao zany misy ny manandrify ny anao, misy manandrify azy, samy manandrify azy zany tsika. Halleluja. Ny teny izy fa raha teo aloha zany témoignage teo aloha zaho zao désolé tokony hanazava tsara le voaray reo fa misy tsy voazavako tsara le satria natsapa zany aho tena hoe anatin'ny ataka
eo amin'ny 2 jours eo zay fa isaorana amin'ny tompo hoe vita foana le misy foana zany eo nomeny fanahy masina de zany ary de niteny izy ny amin'ny Socrate raha tanitsika nianatra io zao tadidiko raha nianatra tany amin'ny nianatra antsika le malagasy tany an-dakilasy de misy le philosophie Socrate de izy akonga izy reny be dehibe le savane le mampianatra philosophie le tsika nianatra philosophie tany am-pianarana zay nazavainy teo hoe hitany any daholo izy any monde de ténèbres any ambany rano any amin'ny nandehanana tondrany anjely anazy tany zany reo proverbe rehetrarehetra reny ohabolana reny le ampiasaintsika malagasy ohatra de niteny izy ny ohabolan'ny Socrate de rehefa miteny ireny ohabolana reny zany de sahalan'ny hoe miantso anjely hitantsika zany zay le tontolon'ny ara-panahy tsika zao tsy nalala tamin'izany fotoana zao tsisy nalala tsika fa tsika nefa manao tsy anjely ny raha reny ianarantsika tany an-dakilasy mianatra satria anao examen ohatra de manao tsy anjely an'ireny ay zany iny de anisany miantso anjely dessus ianao anatin'izay alleluia zay zany tsika mila vavaka foana ho an'ny zanatsika satria ny zanatsika mandeha any amin'ny école nandeha amin'ny école jerentsika fotsiny ange fa tamin'ny ohatra zao mamakitsika baiboly tsy nisy école tamin'ny andro taloha fa le zavatra rehetra ankehitriny zany zavatra moderne daholo marina ilaitsika ny mianatra miasa fa reo rehetrarehetra reo de efa misy zany fanovana ataon'ny satana atonga atsika zany atonga ny zanatsika tsy fantoka tsony amin'Andriamanitra ilaina ho any miasa tsy mandany le zay aby tsy mandà hoe tsy afaka hianatra hoe inona no hoanina inona satria le vanandro iainantsika zao manko tsy maintsy zay arakaraka an'le temps misy atsika zany tamin'izay fotoana zay tsy nisy de ohatr'izay ny fiainana tamin'izay fa amin'izao andro iainantsika zao tsy maintsy mianatra tsy maintsy mandeha fianarana tsy maintsy miasa hinanana sakafo anjonao hiasanao zany hinanakanina fa raha tsy miasa ho izy raha tsy miasa zany tsika de tsisy ny atsemboan'ny tavanao zay nananao hanina dikan'izay zany zay rehetra amin'ny asa ataonao zany ianao hanina ka tsy mandany le hoe miasa zany fa manazava zany edy hoe mila vavaka ihany ny zanatsika makany am-pianarana satria be dehibe ny zavatra any misy zavatra tsy araka ny sitrapon'ny tombo de nanazava ihany koa izy ny mpihira n'izao tontolo zao any daholo mandeha makany reny hiran'izao tontolo zao reny eno any daholo any daholo zany eno indrindrandrindra rehefa zareo zany ao anatin'ny ohatra hoe mivorona ohatra zay mifanatrehan'ny losifera de reny hiran'izao tontolo zao reny no iraina any alleluia itsika zany antsika olombelona de nomena fahefana efa naharina lanitra sy ny tany Andriamanitra de namorona atsika izy ho ambany fahefantsika ny zavatra rehetra no ariny kanefa rehefa nanota Damaseva dia niditra le satana de izy amin'izay nanjaka alleluia izy amin'izay nanjakazaka zany nanao zay azony atao atonga ny olona atonga zany ny olombelona zay no arin'Andriamanitra sy anome voninahitra an'Andriamanitra tsony satria satana fantany zany fa ty tany ty ho potika fantany fe tany misy atsika ty ho potika fantany fa ty tany ty anjaka ety ny tompontsika izy no anjaka ary zay rehetra tafakatra zay rehetra mandova ny lanitra zany no andova miaraka amin'ny Jesosy anty tany ty
Anty tany ty zany nopotika zafady fa tany vaovao no oninantsika ty raha ohatra ka tafakatra daholo zany tsika. Amen. Am'izay fotoana zay tsisy tsony ohatrany hoe taloha misy mpangalatra misy an'izao hoe fa tany vaovao mivaovao zany ty tany ty. Ohatrany taloha miadana tsisy tsony zany nieritreritra hoe ahoana ko zao saina hoe mahatsiaro zany fiadanana satria ny tompo mihitsy anjaka amin'io. Fahazavana amin'ity tany ty de ny fahazavan'i Jesosy anzava. Hitantsika rehefa Jesosy manjaka zany tsisy faharatsiana zany. Tsisy faharatsiana hita. Fifaliana, fiadanana. Zay zany anjaka amin'ny fotoana ka fantany Satana zay zavatra zay. Fa izy efa tsy manana lova any an-danitra tsony. Itsika ne manana tombontsoa satria tsika afaka mibebaka noho ny amin'ny rano Jesosy. Afaka mibebaka tsika noho amin'ny rano Jesosy afatsika mandova ny lanitra. Fa Satana sy ny anjelina lavo de tsisy anjara toerana anazy tsony an-danitra any. Ka zay mahatezitra anazy, mahatezitra azy zany ka natonga azy mibahana eo amin'ny lanitra de mibahana koa izy ety ambony tany de mibahana koa izy nakatoerana ny ambany tany, ambany ranomasina. Ny ambany tany moa de enfer. Ka izy amin'izay zany naka an'ireo place zay satria tezitra izy na lavo. Alléluia. Zay zavatra zany tokony ho fantatsika zany hoe ngeza be ny fitiavan'i Jesosy atsika ary tsy tokony tsika mihitsy zany ho ambanin'ny Satana. Tsika manana place tsara omany Jesosy ao an-danitra ao. Ka tsy tokony ho raté ao am'izay ary tsy tokony hamazivazy ny fiainana maha-kristiana. Tsy avelako mihitsy hoe devoly no isitona na ho any akady. Fa miezaka raha mbola velonaina miezaka anakaiky an Jesosy foana zany. Alléluia. De niteny koa izy mila prix à payer amin'ny asan'ny tompo sy ny fipetrahana amin'ny fanatrihan'ny tompo. Zay ny teny fanahy masina teo raha nanomboka atsika. Fa zaho zany tsy nenondreo fijerovam-bela teo fa ela be nenoko fa misy tsy tadidiko tsony zany fa tsy netrehitra hoe zany no voateny. Ny tombo efa miteny zany hoe mila tsika zany, mila tsika manao maka décision zany, manao mi-payer zany prix ho an'ny asan'ny tompo. Payer prix ho an'ny asan'ny tompo amin'ny fanarahana an Jesosy eo amin'ny fipetrahana amin'ny fanatrehany mandrakariva. Zany rehetra zany prix à payer. Prix à payer ny mifadiana, prix à payer ny miady amin'ny fahotana, prix à payer no mipetraka amin'ny fanatrehany foana ny fandiniana ny tenin'Andriamanitra. Zany rehetrarehetra zany le teneniny hoe prix mila payer tsika zany. Tena nazava ihany koa izy ny ange déchu de tsy démon. Hafa ny démon, hafa ny ange déchu. Reo anjely nalavy niaraka amin'ny Satana reo, miaraka amin'ny Lucifera, dia io mampianatra ny occultisme, io no mampianatra ny franc-maçonnerie, io no mampianatra ny sorcier. Halleluja. Zany hoe izy ireo tena mana fahefana ambony. Ka zay tonga tsika hoe tsika miady ny démon tsika, miady amin'ny ange déchu ihany koa, miady amin'ny Satana, Lucifera. Dia ao le esprit any anatin'ny rano be de be zany ny devoly manafika atsika kristiana. Tsika aloha voalohany indrindra tafoniny fa ny anazy tsy atao ninona intsony. Zay ny azy tsy atao ninona intsony fa isika. Tsika tsy mahita manko fa manodidina atsika feno
feno démon, feno devoly mitady andromitra atsika, andramatra atsika. Halleluja. Fa zao no mila fantatsika hoe mahery ny Andriamanitra atsika, mahery Jesosy tsika. Ataontsika ahoana moa hiady amin'izany ange déchu zany, ataontsika ahoana hiady amin'ny Lucifera. Tsy vitantsika zany, tsy vitany herintsika mihitsy raha tsy Jesosy irery ihany. Miditra tsehatra, miaro atsika, tsika tsy mahita maso fa Jesosy ny miaro atsika. Manoloana aretina ohatra isy aretina ho tonga danger ho avy, Jesosy miditra tsehatra na maniraka ny anjely la izy mihitsy midina. Fa zany misy tsy hitatsika maso, misy amy alalan'ny olona izy midina, amy alalan'ny olona izy miseho. Amen. Misy ihany koa mety hisy accident ho tonga, amin'iny izy en danger maniraka ny anjeliny ingakaingana miaro atsika, fa atsika tsy mahita an'izany. Zany fiarovan'i Jesosy atsika. Halleluja. Impiry ny tompontsika miaro atsika, miaro atsika tsy ho tratriny, tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana ohatra. Zany rehetra zany efa eo daholo ny tompo miaro atsika. Misy fotoana atsika zay ny teny tao, misy fotoana atsika mety hoe aza zany tsy mazoto mihitsy andeha hiasa na ohatra. Misy antony matotonga iny, misy antony. Nefa ianao tsy mpanao an'izay, ohatra ianao tsy mpanao an'izay, fa le anjely mibitsika ao aminay mahatonga an'iny, na ny tombo na ny fanahy masina mibitsika anao amin'iny, na ataony zavatra tsy hampalaizy anao, tsy andehananao. Misy danger ho avy. Za zao vetivety tsaloko zavatra tamerinandro lasa, tenao io za Jesosy tsy haiko fa zay zany tsapako le izy hoe io manko apatsapahany tompo anao foana hoe aiza zany natonga na. Tsy haiko tamin'ny lakamisy tao satria lakamisy tao nisy programma dia andehanako zany. Dia tonga za zany voata anatin'ny eritreritiko zany tonga de lasa nyteny amin'ny responsable ny hoe zao lakamisy angataka congé zao. Eny izy. Fa lahady soloko le izy rehefa avy. De ny lakamisy za tsy tonga zany, ny nahagaga anazy zany lakamisy za tsy tonga iny. Ny olona niara-niasa aminahy anankiroa tao, tsy haiko hoe narary zareo zany ohatra ny nangatsika. Tratra ny corona, andro ny lakamisy za tsy tao. Ka zay ny ataoko an'izao hoe misy reny zavatra reny tsika tsy maharaka, tsy fatatsika, fa ny tompo anatiny miaro atsika Jesosy zanantsika. Ny sécurité tsika de amin'ny Jesosy irery ihany. Tsy hoe mifaly amin'ny fahavozan'ny hafa, tsy zay, fa hitondrako amin'le fanazavana hoe le izy ao anatin'ny danger ny tompo zany, misy zavatra ataony ao tonga atsika iarovany atsika tsy andeha amin'ny toerana io ohatra. Halleluja. De andro lakamisy io zareo narary, samy nangatsika daholo nefa andro mafana be. De nataony test voan'ny corona le anankiray. Dia za nandinika amin'izay tsy de tanaty saiko fa tsy haiko nampatsy mifanahy masina na tonga saina. Io le andro lakamisy za tsy teo. Halleluja. Amen. Dia nanazava izy hoe ny asany le fanazavana ny eo amin'ny occultisme manoloan'ny école attaque. Misy ihany zany école any ambany ranomasina. Halleluja. Misy école any BDB, en école séduction teneny teo, école de manger misy any, ny école mamoaka lamody isan-karazany, styliste any daholo. Ny maquillage, ny beauté any feno, ny modèle de tresse, ny modèle ny randrana any. De mivoaka ety amintsika ambony tany. Za aloha isaorako amin'ny tombo tsy tia mirandrana zany aho.
hatramin'ny fahakeloko. Halleluja. Modely manisy toza sy natoza sy ny sisa modely avy any daholo ireo, misy any école ianaran'izy ireo inona ny atao alefa aty ambony tany reny, ho avotena ny olona, ho lasa ny olona zany tafiditra amin'ny esprit ny séduction, esprit na fijejejona. Halleluja. Fa eto izy de miteny amin'ny école attaque, amin'ny occultisme, ny amin'ny sorcier, ny amin'ny franc-maçonnerie, de le ange de Dieu mampianatra, le anjely mampianatra, de misy écran lehibe ao mijery ny olona tsirairay zay attaquen'izy ireo. Hitatsika nanazava izy hoe ny occultisme anankiray ny zanany no bloqueny. Reo tsy mahalala zanaka ray reny zany, tsy mahafantatra reny, tsy mahalala fa ny fony efa fombiby. Raha tsy Jesosy mihitsy no mikasika manova ny olona io, manova n'izy ireo. Halleluja. Fa izy ireo tsy mahalala zantsony, fa rehefa mahita izy ireo olona hitany hoe étoile mamiratra be, hitany hoe ty fiainan'ty zanany ty izy fitahina be, bloqué n'izy ireo, ny asan'izao bloqué. Zareo bloqué maka ny étoile an'le olona, de anatiny izy ireo mihina ny olona. Tsy haiko na azotsika leo izy. Halleluja. Iny fifaliana ary iny ny asan'izy ireo. Ka mila mitandrina zany tsika, mila mitandrina. Halleluja. Izy ireo partout. De nataony ty occultisme anankiray ty zany ny bloqué ny fiainan'ny zanany, fa le zanany nanomboka nandray an Jesosy de rehefa nandray an Jesosy izy de nisy anjely miaro, misy anjely miaro atsika. Fa rehefa atsika manao zavatra tsy mety, miala ny anjely. Halleluja. Ary nanazava izy ny fiainan'ny Joba. Joba nandresy an Satana. Joba nandresy an Satana. Ary nanazava izy, raha neny tsara atsika teo, ny Satana rehetra, ny démon fa tsy Satana, ny démon rehetra zay échoué, tsy naharesy an Joba tamin'ireny, de natao prison mandraka ankehitriny. Zay fanazavany. Halleluja. Afa atsika miblabla fa amin'ny sfera Satana tsy miblagina amin'ireo démon reo. Halleluja. Samy manana tena hoe raha vao tsy mahavita ny mission de mandray ny anjara asany tandrify azy. Halleluja. Satria Joba naharesy an Satana izy, naharesy an démon izy, satria ireo tonga nandeha nitsangana teo anoloan'i Jesosy mihitsy raha teny hoe izy tahinao io izy mahatonga anazy tsy miala aminao io. Izy tahinao izy mahatonga anazy tsy miala aminao. Atao very Jesosy itsena. Zay le fizahan-toetra atsika. Tsy hoe tsika raha miady manao combat isan'andro, mivavaka isan'andro de vita, de aveo anao tahin Jesosy, de aveo anao milamina fiainanao de matory amin'izay. Tsia. Mandram-pialantsika amin'ny tany ty tsika combat. Miala ny combat anankiray vitanao, misy hafa koa eo. Tsy maintsy atrehinao. Zay ny fiainana maha-kristiana. Jereo nanjoan'i Joba, ny fananany niala taminy, ny zanany maty, ny vadiny naneso azy, ny vatany feno abokana. Halleluja. Fa tsy niala amin'Andriamanitra. Zay le fandresentsika any Satana. Tsy miala amin'Andriamanitra. Tsy miala amin' Jesosy na ho vy na ho vato. Halleluja. Tsy miala amin'ny fanatrehana ianao. Ninina hitranga eo, ninina anjo eo ianao mijoro hatrany. Amin'izay fotoana zay échoué le diable. Tena hoe azotsika fijoroana vavolombelona ngeza be ny tantaran'i Joba. Fa izy io tsy heno mihitsy ataony devoly, tsy heno amin'izay ny kristianina tsy halala hoe ahoana ny fiainan'i Joba teo, ny fandresenany azon'i Joba. Tsy hoe raha mahantra ianao na marary ianao de hoe zay miala aminao Andriamanitra, tsia. Fa hitatsika naverin'Andriamanitra amin'ny ihany ny anjara
zay nisorona taminy satria naharesy izy. Aiza Job ankehitriny any an-danitra izy. Ny tanjona antsika haresy ho tafiditra ny lanitra. Naharesy tafiditra ny lanitra ry Job, ry Paul, ry Stefana. Tsy haiko na misy gasy ihany koa, mety misy ihany koa gasy. Rahasalama. Reo maty martyra niaraka amin'ny rahasalama. Alléluia. Misy ihany koa gasy maty eo an' Jesosy. Amen. Ka tsika zany tsy tokony atahotra zany. Ninina ataon'io Satana io, ninina tafika ataony. Halleluja. Ninina tafika ataony mijoroa, mitraka, mitsangana. Halleluja. Manafoka anao satria tsy hipetraka zany, tsy hamela antsika raha mbola ety ambony tany tsika. Fa tsika mijoro tsara ihany. Tsy miala am' Jesosy. Na tapaka ary mitongotra matanana, tsy miala am' Jesosy. Halleluja. Na miditra ny poison, tsy miala am' Jesosy. Na io sakafo hoanitsika hoe misy poison ndraindray. Tsika tsy mahita. Misy ame alalan'ny olona fa mety tsy fantatsika eny amin'ny supermarché zay nazavain'teo. Halleluja. Misy fotoana raha mividy zavatra supermarché tonga de le kibonao marary. Ina mahatonga kibonao marary. Na so amin'ny tendanao misy zavatra mibahana. Fa le devoly tafiditra. Fa tsika manana ny rano Jesosy. Zay ny important amin'ny rano Jesosy. Halleluja. Ni bloquer le fiainan'ny zanany de jereny zereo amizay amin'ny miroir any am'zareo zany any amin'ny monde de ténèbres de hitany zany le zanany. Halleluja. Nanolo tena ho an'i Jesosy satria isakiditra zany izy. Hitatsika zay zao clé anankiray. Matotsika mihaino témoignage fijorovam-bela misy lesona azy karaisinao. Clé anankiray zao satria le zanany vavy teo amin'ny fanatrihan'ny Tompo foana. Zay nazavainy teo. 2 heures du temps 15 minutes izy eo amin'ny fanatrihan'ny Tompo foana. Firera de temps ianao mivavaka amin'ny fanatrihan'ny Tompo. Ao anatin'izay raha ka nyteneny teo ny fifadikana, ny retirety, fandinena ny tenin'Andriamanitra ao anatin'ireo. Nanana fotoana foana io zanany io teo amin'ny fanatrihan'ny Tompo. Hitan'izy ireo. Halleluja. De isaky ny ataka anazy le papany. Hiataka anazy tsy afaka satria misy anjely miaro eo. Amen. Hitatsika zay zao clé ray hoe andavoatsika ny devoly, andavoatsika ny occultisme, ny sorcier, franc-maçonnerie eo amin'ny fanatrihan'ny Tompo. Mipetraka ao amin'ny fanatrihan'ny Tompo foana ianao. Halleluja. Na mandeha na mitoetra, na any amin'ny toerana misy ianao, eo foana ianao miantsona Jesosy foana ianao. Na de hoe tsy tafavavaka ianao mandeha any am-piasana, eo foana ianao miantsona Jesosy, Jesosy miresaka amiko ianao. Jesosy mitenena amiko ianao. Ampianaro a Jesosy. Amin'iny tsy tafiditra le fisainana siansisa. Sarotra amin'izy ireo hiataka ianao. Sarotra amin'ny sorcier miataka atsika. Halleluja. Satria tsy hitatsika maso fa mety olona akaiky atsika ary miataka atsika. Amen. Halleluja. De hitatsika le papany ataka anazy de eo izy desi zany le papany nandeha nitaraina amin'le ange dessus. Io ange dessus io mampianatra an'izy ireo any monde des eaux. De jereny amizay le fiainan'le zanany vavy. Mivavaka foana. 2 heures 15 minutes izy prière ataony. De inona ny ataon'izy ireo? Mitady démon mahavita mivavaka, maharesy an'le vavaka 2 heures 15 minutes. Tsarova arakaraka niveau iakarantsika. Misy ihany koa démon manafika amin'ny fotoana iny. Mitovy niveau amin'ny vavaka sy niveau ny sainteténao. Calculez-izy ireo ny l'heure de prière par semaine.
raha mivavaka 2h15 minutes par semaine zay firera de temps. De nitady koa izy démon par semaine. Misy ny démon par semaine. Halleluja. Tsika tsy avy te combat zany za fa ny tompo miaraka amintsika. Misy ny démon isaky ny alatsinainy. Lucifera mihitsy mi-combat isaky ny alatsinainy. Mbola alevantsika koa zay fitsovombela zay. Izy mihitsy no isaky ny alatsinainy miopere. Miditra amin'ny miditra izy zany mandoto le toerana misy atsika zany le manandoto le atmosfera misy atsika. Izy mihitsy no miditra aty. De matetiky ny alatsinainy raha mijery ianao akamona, akamony miasa, akamony zavatra, izy mihitsy no miasa Lucifera mihitsy. Ny atalata misy démon ihany koa manafika ny atalata miasa par heure. Misy ny démon par heure, misy ny démon par semaine. Halleluja. Misy ihany koa ny par mois. De calculer-n'izy ireo par mois firy ny niveau-ny avy tany an'izay prière ataony io sy ny retraretra ataony, ary ny par an. Ary eo rehetrarehetra reo calculer-n'izy ireo ary mandefa démon izy ireo, jereo fotsiny miady aminao. Miady amintsika zao par heure misy démon miady aminao, par semaine misy démon miady aminao, par mois misy démon devoly miady aminao, par an misy devoly miady aminao. Alléluia. Misy ny devoly par mois. De avy eo izy calculena koa ny fiainany mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ve izy. Jerendry zareo daholo zany izay niveau zay. Mila fantatsika zany manomboka zao hoe za ty zany, zaho zany mety efa misy koa mijery ny fiainako any. Halleluja. Tsy hoe kristiana falifaly fotsiny kristiana atsika. Fa misy efa mikombanao any mijery hoe niveau-ny fifadiakan'izy ty élevé. Andao fatafetika. Niveau sainteté-n'izy ty tena hoe plus puissant. Andao fatafetika. De mitady devoly mitovy amin'iny andavoananao koa zany. Halleluja. Fa azakivina de zany fa mitsangana foana ianao. Dia eo zany mijery izy ireo hoe ny fiainanao miaraka amin'ny tompo manao ahoana, ara-dalàna ve. Zay ijeren'izy ireo. So de olona tia mandainga, so de olona mangalatra, so de olona mpiatsara vela aty. Zay le hoe fiainana miaraka amin'ny Jesosy, fiainanao isan'andro manao ahoana. Tsy de makany am-piangonana mihitsy ny fiainana maha-kristiana. Tsy ho diso fanantenana atsika. Halleluja. Fa fiainana isan'andro. Zay zavatra zay jereny devoly ihany koa. Jereny izy ireo amin'ny miroir. Izy ty ve mahatandrina ny lelany, izy ty ve so de olona mpandainga, so de olona be fialonana, so de mpiatsara velatsy, so de olona tezitra lava, manana lolo-po. Amen. De ny faharoa jereny araka ny teny teo, niveau fitiavanao ny manodidina anao. Niveau aimé de ton prochain. Ateza fa efatra tsy sadito. Mila zany tsika tia ny manodidina atsika. Zany hoe fitiavana manodidina manomera misy tsy manana. Raha misy malahelo mangataka aminao, omeo. Raha misy ao anatin'ny olana ny tarainao anao, omeo. Raha misy ny teny ratsy aminao, valio soa izy. Zay le hoe fitiavanao ny manodidina anao. Tsy voatery fanososo azy averiko foana hoe fandroiroeny sy ery ety ary anao, hitary anna de any koa anao, hitary any de any koa. Non, tsy fitiavana zany. Fitiavana manome ho an'izay sahirana, mijery ny fahasahiranany hafa hitanao, na ianao manome conseil azy, na mamangy azy. Halleluja. Mitaraina aminao izy azalaza miodina raha manana ianao. Meo akanjo, ameo sakafo,
zay le fitiavana. De jereny ihany koa raha misy ohatra hoe namanao ohatra tafavoaka amin'ny fiainana, jereny izy ireo zay hoe sao de anao be fialonana. Ohatra io namanao io misy sonitra izy voatahy izy misy fialonana ao anatinao. Mila mitandrina atsika amin'izay. Fa hitan'ny démon daholo reo, hitan'ny satana, hitan'ny Lucifera, hitany. Halleluja. Ka inona andavoany atsika, inona azoany atsika. Ka amin'izay tonga zao fijovana zao samy mandanjalanja ny fiainana. Jereo niveau ny fitiavanao ny hafa, jereo niveau ny fitiavanao namanao hoe tivinao ve namanao mahita tafavoaka ny namanao. Andeha voyage ohatra namanao, andeha any Amerika na andeha Canada na andeha misy fialonana, sao de misy fialonana tafiditra ao. Fais attention. Ny fahatelo, la foi en Dieu. Alléluia. Ny finoanao an Jesosy, le finoanao manao anao, finoana arainasa. Ny finoana tsy arainasa izy de maty. Mila zany tsika hita ao koa lanjaina koa ny finoana. Balansen'izy ireo raha io, balansen'le ange dessus, le anjely. Le anjely nanota. De balansen'izy ireo tsirairay. Tsarovy fa ny Andriamanitra atsika koa mibalanse. Mibalance ihany koa izy ny fiainana ara-panatsika. Fa eto ny démon no ambara eto. Halleluja. Jeren'izy ireo atraizany ny finoany. Misy olona tsy manam-pinoana mihitsy. Manaraka an Jesosy nefa tsisy finoana akory ao anatiny. Tsy mino akory Jesosy ne manasitrana. Tsy mino akory Jesosy ne mahazava mahagaga. Tsy mino akory anao an Jesosy ne mahapisy ny tsy misy. Halleluja. Na tsisy hoanina anao an-trano, matoky anao fa Jesosy mahavita zava-mahagaga manome ahy. Zay le finoana rainasa. Halleluja. Tsisy fisalasalana, tsisy tahotra, tsisy aya, satria reo fa valiny finoana reo. Mila mitombo ny finoatsika. Mila mitombo ny finoatsika an Jesosy. Amen. Ihany koa ny teny izy ny amin'ny fandoavana fahafolokarena. Fahafolokarena mila alohatsika. Aza meny fampianarana hoe tsy maninona fa zao mila alohatsika le fahafolokarena. Amen. Ao anatin'izay semence. Ny semence de aloha isan-taona. Za tsy nalala an'io teo taloha. Fa isaorako amin'ny tompo. Maro be ny toerana tondra ny tompo anahy fa nalalako zavatra. Misy zavatra mivoaraiko ny ao. Halleluja. Ny semence de mandoa isan-taona. Ohatra hoe manomena ohatra ny karamanao rehetrarehetra. Iny zany le hoe ny voarainao zany mandritra ny herintaona. Semence voalaza ao anatin'ny testamenta taloha zany. Mbola nisy fotoana hitadiavako an'izay ino manty tenin'Andriamanitra zay. Satria adikako le izy de tsy tadidiko aiza amin'le cahier. Amen. De le semence zany de hoe le voangonao mandritra ny aman-taona. Inona ny voangonao mandritra ny taona? Ino menao any Jesosy. Semence reo zany balansen'izy ireo daholo, jeren'izy ireo. Manomboka zao zany tsika miezaka tsika. Halleluja. Ny vola atsika tsy lanilanitsika foana. Ny ve dia fanomezana omenao amin'ny fonao ve rehefa zao azy. Ve ohatra manome mahafoy ianao amin'ny fonao, de manaraka offrande rakitra. Ny rakitra volontaire zany tsy terena io. Halleluja. Tsy terena io. Rakitra tsy maneran-dobo fa tombo kosa mijery hoe ohatrina vola raisinao nefa ohatrina omenao anazy.
ohatra mandrainao $1000 dia ohatrina menao $5 ny tompo, tsy normal zany. $1000 tokony mba hafoy be ianao am'zay. De action de grâce dia ohatra hoe nisy zavatra nataon'ny tompo aminao na tsapo anao nisy zavatra ngezabe nataon'ny tompo anao dia mahafoy volanao tio meko an' Jesosy. Zay le izy. Amen. Dia ireo zavatra reo nefa reo daholo balansen'ny devoly jereny hoe mahavita an'io ve tsika mahavita an'ireo. Halleluja. Samy mandinika ny tenany. Faefatra niveau sanctification. Reo zavatra voalaza reo zany vitsika kristianina zany reo tiany tompo ampahafantarina atsika hoe reo zavatra reo zany mila ananantsika, mila atsika miregle an'ireo, mila atsika mandeha araka an'ireo zany mba tsy halavoan'le satana atsika. Faefatra niveau de sanctification fahamasinanao niveau ny atraiza. Dia ny manaraka 5e pureté, fahamarinana sy fahamasinana angambo eo. Mandeha amin'ny fahamarinana sady mandeha amin'ny fahamasinana. Halleluja. Fahamasinany anatiny ivelany. Dia avy eo rehefa jeren'zareo ny balansen'zareo zany io dia nome zareo moke an'le zaza. Nefa rainy eo koa amin'io. Hitantsika ny fiainany ny vy miaraka amin'ny satana, vy maloto, tsisy antra olona. Avy izy anapotika ny fiainan'olombelona zay ihany ny tanjona. Dia tsarovy fa ny zavatra rehetra ao anatin'ny baiboly ihany no hitadiavan'ny moyen andavoany atsika. Zay nahazo an'i Daniela ihany koa. Tsy hitantsika io zavatra iampanganana io raha tsy ny zavatra momba ny fivavahana ihany. Zay ihany no andavoany hitadiavan'ny satana moyen atsika. Halleluja. Satria tsika raha vao contre an'le baiboly, raha vao miala an'io tenin'Andriamanitra io tsika, dia efa zay hoe tsy niainao ny tompontsika zay, tsy nakasitraka an' Jesosy tsika zay, tsy nanaraka ny didiny sy tenintsika satria azo io teniny io. Halleluja. Hitantsika Sedraka, Mesaka, Abednego rehefa vao nienotsika teo farany teo, ny tantaran'i Daniela izy 4 amin'ny rala, nijoro izy ireo, tsy nanaiky satria hoe nanao Andriamanitra sarivonga Nebokadnezara, voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy mahazo miankoka amin'ny Andriamanitra namboarany tanana, dia nanaraka an'le teny izy ireo. Io tenin'Andriamanitra mila katoavintsika. Halleluja. Fa raha vao tsy mankatoana io tsika dia tonga le satana, tonga izy miataky atsika satria tonga dia miala le anjely. Raha vao tsy manaraka mihonoreny io tenin'Andriamanitra io tsika miala ny anjely, tsisy fiarovana atsika. Dia ina ny teny zareo hoe ndao izy zao nanaovantsika azy, ataovy izy moyen ho izy, ataovy atezitra anazy izy le am'rainy, ataovy atezitra ny zananao io, fa tsy ho zakany izy ny teny aloaka ny vavanao dia hamaly anao izy. Dia amin'izay fotoana izay izy raisitsika ny tenin'Andriamanitra hoe voalaza ao amin'ny tenin'Andriamanitra hoe manaja ny rainao sy ny reninao, nefa izy tsy nanaja anao fa niteny anao, namaly anao. Hitantsika itsika ihany no esony rehefa avy eo, rehefa izy mamaly anao, dia amin'izay fotoana izay tonga zay izy le démon hiteny amin'ny anjely reo, ampialan'ireo anjely reo tsy nakatoanao izy ireo, tsy nakatony ray aman-dreny le zaza, dia dikan'izay zany tsy nanaraka ny tenin'Andriamanitra izy, dia miala automatique izy ireo anjely reo, satria ampialan'le anjely mialo antsika mihitsy no ataony. Satria rehefa eo ny anjely miaro antsika tsy afaka manao nininy izy ireo, satria io anjely io miaro antsika n'aiza n'aiza. Raha tsika manaraka ny rehetrarehetra teo, vie de pureté, sanctification, amour prochain, zay voalaza teo reo, dia hitantsika fa tonga dia lasa le rainy,
tonga de nanao zavatra tsy zaka. Zay matetika mahatonga ny olona miteny miady amintsika reny, aza mamaly mangata tonga de antsoy Jesosy arovony foko, Jesosy arovony foko, Jesosy arovony foko. Satria iny atakeny ahatonga anao amaly, vao mamaly amin'izay anao faly izy ireo fa resy anao. Halleluja. Na de marary toy inona ny fonao, aleonao miala teo na tsy mamaly. Halleluja. Satria le devoly miditra zay nazavainy teo hoe filtration, école de filtration. L'école de filtration inona? Le devoly miditra amin'ny alalan'le olona. Miditra izy amin'ny alalan'ny olona miara-miasa amintsika. Miditra amin'ny alalan'ny patrontsika satria ireo tsy manana an Jesosy. Miditra amin'ny ankohonantsika raha mbola tsy nandrainy Jesosy izy tsy manana an Jesosy. De iny amin'izay ataony fitaovana ampiteneny teny mavesatra tsy ho zakatsika. De zay nataon'le lehilahy teto satria eto ndray olona tena efa fantany zavatra nataony zavatra inconscient tsara le papany eto. Fa misy ny olona tsy inconscient fa le devoly mihitsy miditra ao. Rehefa olona tsy manana an Jesosy de tadidio fa le devoly mampiteny azy. Amen. Na de manome conseil tsara be ary izy. Na tsika zany ary manana Jesosy rehefa tsika misy fotoana ary tsika misy tsika ary nanao zavatra tsy mety, misy efa tsika tsony miteny. Efa niala ny fanahy masina. Zay nahazo an'i Petera. Ina ny teny Jesosy azy hoe mankanisa voky ianao Satana ho izy. Satria nampiteny an'i Petera tsy fanahy masina mihitsy fa devoly. Na tsika mivavaka zao ary. Ndraindray tsika rehefa tsy ampy, rehefa tsika ny zavatra natao tsy mety na tsy ampy fanatrehan'ny tompontsika na tsy nanderaka sitrapony lasa miteniteny foana. Remarquer tsika zay zavatra zay. Alléluia. Sarotra ny lalana maha-kristiana, sarotra tsy mora. Kanefa eo ny fanahy masina miaraka amintsika. Ataonao ahoana moa le zanany hoe mafy le teny rainy tsy zakany, nanao teny mafy anazy rainy tsy zakany farany namaly. Vao namaly izy tonga ny devoly tonga de niteny hoe io izy fa namaly ny rainy. Nahoana ianareo izy mbola mijanona eto. Niala automatique ny anjely tsy afaka miaro. Tsy afaka miaro antsika mihitsy izy raha vao tsika ao anatin'ny fahotana na manohitra tsy manaraka ny tenin'Andriamanitra io. Hoy izy ny tompo hoe izay manome voninahitra ahy nomeko voninahitra. Raha tsika manome voninahitra ny tompo amfanarahantsika ny teniny, zay tsika nomeny Jesosy voninahitra. Izay nomezany Jesosy voninahitra atsika. Halleluja. Misy ndraindray miteny tena hoe voninahitra ho an'i Jesosy fa nahazo fiara zany na vita trano be na nambady na an'izao nefa ianao tsy araka sitrapon'Andriamanitra. Manome voninahitra koa Satana. Manome voninahitra. Na de anao tsy sitrapon'Andriamanitra vao maiky faly izy. Fa ny anomezany Jesosy voninahitra anao manaraka ny teniny ity. Satria ny anarany no asandatra ao ato. Fa katoavanao le teny. De amin'izay fotoana izay Jesosy no misandatra fa tsy le devoly. Alléluia. Ny teny izy ny école séduction, ny école de séduction fa izy tsy niditra tao de Alliance des Filles koa mbola mampianatra ao. Mampianatra an'izy ireo ny vehivavy maro izy eny aloha de alefa izy ireo ety ambony tany andavy pastera maro. Andavy pastera, ny évangéliste, izay rehetra tsy mijoro tsara, ny catéchiste, ny diakona, ny mpiandry. Halleluja. Izay ny asa ataon'izy ireo alefa ety ambony tany vehivavy jerentsika vehivavy tsara tarehy. Sirany dezo. Zazavavin-drano de izy tsara tarehy ohatra ny anjely. Anjely desindry tafiditra nafikanao. Halleluja. Mandeha izy ireo andeha inona ny ataon'izy ireo esprit de l'impudicité.
fa na fijangajangana no andehanan'izy ireo anapotika fiangonana, anapotika fampanompon'Andriamanitra be dia be, alefa izy ireo ety ambony tany. Tokony ho fantatsika zany. Tsy ho maimay mihatsara-tarehy, tsy ho matimaty ny fahatsara-tarehy. Fitako Jesosy ny fahatsara-tarehy, zavapoana ny fahatsaram-bika, fa ny vehivavy matahotra ny tompony ho deraina. Zany ny vehivavy deraina, ny vehivavy matahotra an'Andriamanitra. Zany no ilay vady lehilahy matahotra an'Andriamanitra. Fa tsy mahita ny vehivavy n'izao tontolo izao anao milamody sy ny makiazy, tsy arova fa napotika ny fiainanao ny tanjonany. Potika ny tokantranonao rehefa avy eo. Halleluja. Ao ihany koa ny pastera, ny mpanompon'Andriamanitra tsy mijoro tsara, tsy miorina tsara. Tonga ny fakapanahy, azo ny fakapanahy lasa. Iza no tratrany ianao ihany? Ianao ihany no tratrany. Ny tompo mamerimberina foana satria tiany tsika tsy hoany amin'ny elo, tiany tsika tsy hoany amin'ny fahaverezana. Ambarany daholo rehetrarehetra reo, asehony atsika, ambarany atsika, hitandrematsika ny lalana maha-kristiana atsika. Jerentsika olombelona reny tsara tarehy reny fa fanahy zazavavin-drano no ao. Misy ary zazavavin-drano mihitsy midiny ety, miakatra ety ambony tany, mandavo pastera, mandavo mpanompon'Andriamanitra. Halleluja. Firy taona nanompoana ho an'i Jesosy, firy taona nanarahanao an'i Jesosy, vehivavy anankiray mandavo anao. Sirène des eaux io, fanahy zazavavin-drano mandavo anao io. Vita ny ataonao, vita ny mission. Iny mission atao ndray mandeha fa mahapotika ny fiainanao mandritra ny mataona firy. Ka mitandrema atsika, mitandrema. Io lay mba nahitany teneny teo hoe école de séduction. Ary eo avec beauté, avec maquillage. Ary io aparitaka n'izy ireo ety amin'izao tontolo izao ty. De amin'izay izy ny école de filtration. Io izy nanazava be dia be amin'ny école de filtration. L'occultisme. Nisy izy occultisme anankiray dia izy noforon'Andriamanitra tety ambony tany, tsy dia hoe anakarena. Zany hoe tsotra ny fiainana. Tsika tsirairay avy io tsy voateraka anakarena daholo ry havana. Aza maty ny arena, miditra anao Facebook e. Jesosy. Miditra ny Satana. Miditra amin'ny Facebook Satana Lucifera. Mampalahelo ny fiainantsika tanora. Mampalahelo. Dia ho izy tsika hoe tsy tenenina tsika raha misy zavatra nefa atsara atsika le izy. Io tsika hoe tsy hotoriana, tsy ambara ny fahamarinana. Amin'ny fanahy be dia be hoany amin'ny elo. Ahitanao ny tsy fahitana ny any amin'ny Facebook. Tena mampalahelo. Miazakazaka mivola ny olona, miazakazaka. Hoaiza ny fananao? Mampalahelo mihitsy. Na hatramin'ny ankohonana. Tsy mamenatra zany fa zany marina. Jamba ny vola atsika. Marina ilaina ny vola. Ilaina ny vola. Mila tsika manana trano, manana sakafo, sahaza, manana ambiamby ao vita. Fa tsy vita an'izay le fiainan'ny olombelona, fa mitady mihoatra. Indraindray miditra any amin'ny Facebook anao latsaka ranomasonao mahita le fiainan'ny tanora potika. Sasany miazakazaka no andafy.
Sasany manao ny tsy fanao mandeha mamonjy mpanao fanafody. Andeha mamonjy mpisikity. Tsarovy ry havana. Zany rehetratra zany zava-pôna. Zava-pôna. Afaka ray minitra tsy fantatrinao. Na za ty afaka ray segondra tsy fantatro. Miala eto tsy fantatro. Mitapitra ny androko. Tsy manana an Jesosy ianao. Hoaiza ny fananao? Hoaiza? Mifoaza tsika tanora malagasy mba ho an Jesosy. Ny anompoantsika ny fiainatsika. Tena mampalahelo, malahelo tena hoe ny fonao tena mahatsapa. Tsapanao mihitsy Jesosy hoe malahelo. Tsapanao mihitsy ny fanahy masina hoe malahelo. Ao ny mivarotra zanaka. Tsy velony le zanaka de mitady olona vatra mba hafantatsika ny zavatra azo atsika manoloana ny lanitra, manoloana ny fitsaran'Andriamanitra. Ao ny manary zaza, ao ny tsy manana, ao ny manary. Ao men Jesosy, ao ny manala zaza. Tena hoe maloto le zao fiainana iainantsika zao, maloto. Mijery anao tsy te hierika tsony. Mivoaka ny trano anao tsy te hita ninina, tsy te hijery ny fiainana. Tsy hainao tsony inona ny raisinao. Satria maloto tena hoe loton'ny Lucifera, loton'ny Satana le rivotra iainantsika. Halleluja. Ao ny manary zanaka, ao ny mamaritra zanaka, azoan'ny vola hinanany any. Io vola io androany afaka bitso. Moi lany vola na miliara azonao io vola io. Lany de avy tady zava-mandeha de avy koa anao teraka Andriamanitra varotra koa le zanany. Tena mampalahelo, lasa tao bizina le zazakely. Tena mampalahelo. Misy anjaza tsy fidiny any mandehandeha any, tsy manan-koanina, tsy manana kialofana, tsy raha omeny Jesosy ao ny manan-karena tsy mijery ny mahantra. Raha omeny Jesosy ianao tokony hanome andreny. Ao ny mihazakazaka te halaza. De hoe tsika hoe tsy tenenina ny mpihira. Mpihira an'izao tontolo izao. Na mpihira evangelika ary efa mandeha amin'ny fombafomba, efa mandeha vazarana. Ny tompo miantso antsika hibebaka. Ny tompo miantso antsika hibebaka. Miantso antsika kristiana, miantso antsika malagasy. De nanambara izy ny école de filtration. De io lehilahy occultisme ny foronina tsy anan-karena. Fa hitany ny étoile ny anabaviny. Hitany zany anabaviny io dia nanao étoile zany hoe anan-karena be zany izy ety ambony tany, tena hoe tafavoaka mihitsy de nalainy le étoile ny anabaviny. De ina ny zavatra niseho? De bevoka koa le anabaviny hiteraka, de le zaza ateraka ny efa hitan'izy ireo, manana maso izy ireo, efa hitany le zaza ateraka hoe io zaza io de tena anan-karena be koa ety ambony tany. Zany hoe foron'Andriamanitra koa zany io zaza io. Misy fitahina be ho azony. Efa hitany koa io zavatra io zany izy. Satria zao monde de occultisme. De ina ny ataony? De niteny le devoly hoe ange de Dieu zavatra anankitelo izy raha tsy zay ny tenena.
no azonao tao aminy. Na so ianao miditra ao anatin'ny kibon'le anabaviny a, maka le toalin'le zaza de vonona le zaza. Mampalahelo. Androana dia nampanifotsy hoe nofona fahitana nampahitany tompo ana be de be zaza basa intelo inefatra nanofy anitsy inona tiany tompo ambany. Misy zaza be de be any mijaly, misy zaza kely mijaly, misy zaza esoritsika any anaty kibotsika esory mitaraina ny raha latsaka ao amin'ireny. Tsy teo be voka anao mihina fanafody mampiasa an'iny. Tsaro fa hiala amin'ity tany ty anao fa tsy hipetraka eto mandrakizay. Zay mila tsarovatsika hiala amin'ity tany ty anao. Androany tsika hiresaka tena hoe lava be le fotoana. Tsy haiko ny teny tompo ambara zany fa tena hoe manana fotoana lava be tsika. Hitatsika hoe miditra esprit zao akibon'le anabavana. Sady aka le toalin'ny zaza no etoalin'ny anabavana. Tsy azoko zay tsy de tadidiko raha angamba nendrika ohatra hoe vonona izy, vonon'le devoly izy a, de avy eo izy miditra ao anatin'le kibo. Zay ngamba zay raha tsy diso miditra ao anatin'le kibon'le anabavana. Quel monde nous sommes aujourd'hui. Jereo fiainatsika amin'izao hoe le fiainana tena maloto le tontolo iainatsika. Olona hitatsika misy efa démon mandehandeha, efa devoly tapany. Zay ny mila hitandrematsika. Ny zaza be vokatsika arovony kibonao rehefa be voka anao. Raha kofo amin'ny rano Jesosy aza voavoaka hoe tia fa be voka ny olona rehetra hitenenanao an'le izy. Vao mipetraka le zaza efa tenenanao za be voka. Mba fantatrao ny olona manodidina anao sorcier. Mila mitandrana. Halleluja. De inona ny jaune étoile de izy koa ohatran'izay koa nazavainy angamba hoe nazavainy koa hoe izy ny andro iainany efa kely de naka 25 ans plus izy zany de mamono izy ampitombo le andro iainany. Mampitombo andro iainany zany ohatran'ity ihany koa ngamba nazavainy hoe ino koa na tsy haiko no lafa iny na nazavainy iny hoe namono olona koa izy ampitombo le andro iainany. Vonona le olona satria fa kely sisa andro iainana, vonona de mitombo le andro iainany ety ambony tany. Mitandrema atsika tsy fantatsika na efa manao sorona, ataon'olo sorona fotsiny ianao no tsy fahalalana an Jesosy. Tsy en sécurité ny fiainanao raha vao tsisy an Jesosy zany. Ny sorcier afaka mamono anao automatique, ny occultisme, franc-maçonnerie, ny piasan'ny satana mampiasa automatique satria anao tsy amin'ny fiarovan'i Jesosy. Halleluja. Hitatsika Jonas ny Zorobabela volana fafiny iny zaza nandroka ny vola de efa maty fahatany. Nefa tsy andronao koa maty. Noho tsy fitandremana. Mila vavaka atsika ho any zanatsika. Ny zanatsika miamitombo amizao, miamitombo makaiza ny zanatsika. Mila atsika mitalao am Jesosy. Ny ankohonatsika. Tsika mety nandray anjosy fa ny ankohonatsika makaiza. Lasa babo ny vola, babo ny arena tsy malala an Jesosy tsony. Efa fomba anarana fotsiny atsoany an Jesosy. Palahelo. Fa lasa le Andriamanitra ny kibony. Moa tsy hain'Andriamanitra manome hanina atsika amin'io kibotsika io. Tsy hain'Andriamanitra manome. Elia ary nandeha tany anefitra ny goaika namana azy. Zay le finoana, mila mana finoana atsika. Fa raha tsy zay lasa Andriamanitra atsika ny hanina.
Halleluja. De niteny ihany koa izy ny pastera tonga teo amin'ny quartier manodidina, ohatra zao quartier misy anao, ohatra misy pastera tonga ohatra, de manelingelina an'ireo agent sorcier, ireo kitisa franc-maçonnerie, tsy afaka miasa izy ireo, tsy afaka miasa. Halleluja. De faranina nataon'le ange déchu, le anjely, le démon, hoe ianao midira ho membre amin'ny église. Be de be ny miditra fiangonana, hanapotika fiangonana. Hanapotika fiangonana ny diany ao. Mila antsika mitondra mbavaka manontany an Jesosy ny olona miditra amintsika, na tsy olona hoe mifinansier, ndao fa hanampy anay amin'ny églisenay, ndao fa amenay vola nareo, ndao fa zao. De iny ataontsika aloha voalohandohany satria ny finansieny. Marina misy omeny Jesosy, misy avy amin'ny Jesosy, fa misy kosa avy amin'ny Satana. Misy avy amin'ny Satana. Halleluja. De miditra ao izy envoûter, i détruire an'io fiangonana satria manelingelina an'izy ireo ny zavatra ataon'le fiantsoan'ny pasterany, fanaovan'ny pastera ny asa ho manodidina amin'le quartier. Misy isaky quartier, isaky faritany, isaky province, isaky pirenena ny piasan'ny Satana. Tsy ho diso hevitra atsika hoe quartier misy atsika tsisy. Misy mpamosavy, misy ombiasa, isaky famille misy ary. Amin'io fianakaviantsika misy. Io mila réclamer nanaovana foana combat spirituel. Amizay misy fiangonana miteny tsy hanao délivrance. Ny devoly manodidina atsika sy ny combatra atsika tsisy délivrance. Fiangonana ataon'isy délivrance. Misy intercesseur ao, misy ny occupena amin'ny apetraky ny tompo amin'ny délivrance zay. Misy ny adoratrice. De nanambara ihany koa izy ny couple anankiroa mananjanaka, de le lahy koa tsy haiko occultisme koa izy io, nahitany izy ireo zany te hiditra hanafika an'le tokantrano izy ireo, de ame lalan'ny zanany no nidirany. Le zaza aterin'ny ray aman-dreniny ao amin'izy ireo ohatra mandeha izy ireo de ampiangonana nga mandeha iza, de apetrany amin'izy ireo ny zanany. Ty zanakinay petranay any aloha fa andeha zay. I zananao mpidiriny ao izy miditra ame lalany, atoriny le anjely an'le mpanompony teo, entsika daholo le teo, hoe niditra izy ame lalan'le zanany andeha anapotika ny tokantrano izy ireo. Mitandrema atsika na mizanatsika. Halleluja. Tsika tokony hitorina amin'ireo zanatsika ary. Apalalatsika ny marina ny zanatsika. Apalalao ny marina ny zanakao na dia mbola kely ary. Za tena nakafotoana ny antso ny zanako ny teny zanako. Zao ao hidirana amin'ny fanjakan'lanitra ty reto mahatonga any amin'ny helo. Fa ny zanatsika mahalala fotsiny hoe misy ny helo, misy ny paradisa. Fa tsy fantany hoe inona ny azo atao, inona tsy azo atao. Satria misy tsy ambaratsika fa mbo kely. Na de kely ary zaro amin'ny lalaka-leno izy zaza, fa na de lehibe ary izy de tsy ala amin'izany. Ampalalao azy, ampafantaro azy, alalan'ny marina. Halleluja. De ny tompo amizay miditra atsehatra, tsika tsy hanova azy, fa tsika mampalala, ampalala tsika ny marina. Halleluja. Ny marina tsy hitantsony amizao, ny manao ny marina enjehina amizao. Fa Jesosy ary teo alohantsika Jesosy tety ambony tany, efa nenjehina talohantsika izy, satria tsy zakan'olona ny marina. Ka itsika tsy maintsy mandalo amizay ihany koa. Halleluja. Tandremo ny zanatsika. Tandremo. Aza petrapetraka amin'olona tsy fantatrinao.
Halleluja. Misy manko le mitena antsika kristiana iavana amin'ny olona rehetra dinio tsara le tenin'Andriamanitra, dinio tsara. Mila tsika miétudier ny tenin'Andriamanitra io. Fa tsy raisina amin'ny tapatapany eny fotsiny. Tsy zaitra manatotoko hiditra fanjakan'ny lanitra. Tsy zaitra manatotoko hiditra fanjakan'ny lanitra. De fa le raisinao fotsiny. Jereo aloha ny andro eny aminao vao mijerena ny hafa. Sa famantarana zao naraka zay amin'io ndroka efa raisitsika eny tsy anjery fotsiny, tsy anjery ny tenin'Andriamanitra tompoko. Tsy anjery. Mila mandinika tsika zanaky ny Jesosy, tsika kristiana, mila mandinika ny tenin'Andriamanitra. Misy tenin'Andriamanitra zao miavana amin'ny olona rehetra, vakio manomboka amin'ny voalohany hatramin'ny farany. Inona ny tiany ambara ao anatin'izay. Amin'izay fantatrao aive zao. Fa tsy maka fotsiny ianao ambony ety. Halleluja. Miavana amin'ny rehetra fa zay tsy manam-pahamasina izy dia tsy hitan'ny tompo. Asainy miavana amin'olona ianao. Miavana amin'olona ianao nefa raha tsy manam-pahamasina ianao tsy hitan'ny tompo. Dikan'izay mila mitandrina ianao dia miava amin'olona. Mila mitandrina. Satria tsy ny olona rehetra dia raha vavy anada. Eo ianao raisina andao raha vavy sy raha dalidainao daholo ny olona rehetra. Tsy mitovy ny harinao raha vavy daholo ny olona rehetra. Ho anadanao raha nadainao mitovy daholo ny olona rehetra. Tsy mitovy. Na dia mpiara-mivavaka ao ary. Halleluja. Ambeno tsara ny satro-boninahitra nomeny Jesosy ianao. Arovy. Halleluja. Miavana antsika tsy manana lahelo amin'izaniza. Zay le fahamasinana. Ny fonao madio, ny fisainanao madio. Na io loatra tsy miara-mipetraka aminao, na io loatra mpiara-mivavaka aminao, izy fotsinao madio am-po aminy, zay le miavana amin'ny olona rehetra ianao. Fa tsy hoe ampatranao daholo ny olona rehetra. Amin'izay fotoana izay no ampetranina sorcier. Dia farany fotra faraparantsika. Dia nanazava izy devoly izy infiltré amin'ny affaire, amin'ny affaire ataontsika ohatra hoe misy asa ataonao, zay tokontsika hoe misy zavatra ataontsika ataova amin'ny anaran'i Jesosy. Tenin'Andriamanitra milaza an'izany. Zay rehetra ataonao rehetra dia ataova amin'ny anarako. Ataova amin'ny anaran'i Jesosy. Ary mitenena foana raha sitrapon'ny tompo, raha sitrapon'i Jesosy ka tanteraka le zavatra ataonao. Amen. Satria ny devoly miditra amin'ny asa izay ataonao. M'infiltré iny amin'ny affaire ataonao. Vao misy fantany eny misy affaire ataony. Ina moa zany ataonao? Anangana trano izy. Efa miditra le satana tsokosokony zay. Ndao fa ataontsika, ndao ina ny ataontsika? Ndao setrika créetsika accident. Exemple resy quoi. Accident miankonany amin'izay vola ataonao anomboany an-trano iny lasa aty amintsika. Mila tsika mivavaka foana alohan'ny zavatra rehetra. Halleluja. Fa voanomboka anao ny affaire anao, misy tsy vita iny tapitra atenatenena iny mijano. Satria le devoly miditra tretra. Satria tsy ataonao amin'ny anaran'i Jesosy. M'infiltré izy na mivola m'infiltré. Tsaro foana le témoignage le hoe Jonas amin'ny alalan'ny fanafody izy niditra. Miditra izy na vola raisitsika kirakiraitsika miditra satana. Miditra satria démon, esprit. Infiltré par maladie. Miditra amin'ny aretina. Alléluia. Ny aretina moa dia be dia be mahatsapa an'izany hoe idirany fa fantatsika.
Alléluia. Dia manaraka ny église anankiray ihany koa nisy pasteur ho tafian'izy ireo zany hoe zay pasteur zany na kristiana na fidèle ka manelingelinan'izy ireo any monde des ténèbres de tadiavan'izy ireo moyen andavo azy. Mila tsika mifampivavaka, mila mifampivavaka tsika. Amen. Satria ny fivavakanao any mampahery ny raha vavinao aty. Ny fivavaka aty mampahery anao any. Mila mifanohana tsika mbavaka. Satria ny fivavaka tsika zany nefa miaraka tsika miray saina miray fo miaino tsika ny Tompo ary miaro tsika. Alléluia. Mety misy en danger ny ray amintsika ohatra de iny vavaka ataonao iny misakana mandefa ny anjelin'ny Tompo tonga any apoditra ny sofiny Tompo de vavaka ataotsika. Alléluia. Mila miaramila Jesosy. Izay ny ilaivan'i Jesosy hoe miaramila. Satria jereo fotsiny nentsika zanany maneran-tany antso azy. Tsika maneran-tany io mbetrerety fotsiny noho izy Andriamanitra nge. Izay ny ilaintsika komba mba miara-miasa mianjely miara-miasa aminy. Alléluia. Fa ianao kristiana tsy tia vavaka, adinoy ndretraretra. Ny vavaka miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra tianao fampianarana, tianao tenin'Andriamanitra nefa vavaka tsy vitanao. Non. Tsy kristiana anao tsy hiady satria retraretra zay ataotsika vavaka. Ary mora iverin-dalana anao raha vao tsy ampy vavaka zany. Mora miverin-dalana. Ka vavakanao une heure de temps nanomboka tamin'ny 2009 anao une heure de temps jusqu'à 2013 anao une heure de temps. 2023 azafady. Tsy possible zany. Mila misondrotra ara-panahy satria niveau par niveau ny maha kristiana. Niveau par niveau, tsy ho bebe foana ianao, zay le religion, zay le fombafomba. Eo ianao misotro ronon-dava, Jesosy ane malala, Jesosy ane mpamindra fo, Jesosy ane fitiava, eo ianao eo foana. Mila mandeha dingana niveau par niveau. Eo manafika anao na ny bebe démon. Alléluia. Fa mila fahamatorana, mila fisondrotsana ara-panahy, arakaraka fandehananao fahamasina, arakaraka fanekenao ny tenin'Andriamanitra io, arakaraka ny fitalahoanao amin'ny Jesosy, arakaraka ny fidiranao ny fanatrehana, arakaraka ifadianao any nandinianao ny teniny, itombohanao ara-panahy. Alléluia. Jereo ne pasteur ngeta fina eto e. Vao maika moa tsika. Pasteur. Mbola misy lavo pasteur ataotsika bishop par bishop raha tsy mitandra mbola misy lavo. Amen. Ary tsika mila olona niveau en haut plus haut niveau tsika. Amen. Fa tsy mitovy niveau aminao ihany hiaraka aminao. Misy otra zany. Jereo ne mampianatra andreo occultisme franc-maçonnerie en JDC. Plus que haut niveau n'izy ireo. Tsika kristiana koa mila an'izay. Alléluia. Misy niveau par niveau. De zay le rainao ra-panahy, renao ra-panahynao mitondra anao. Alléluia. Tsy mijanona eo ianao amin'ny olana ohatra mpiara groupe ohatra tsika. De eo ianao hijanona mitovy niveau aminao, fa mila anao mitady niveau spirituel mihoatra le niveau nao. Ampitombo anao. Amen. De njerenjareo le pasteur eo amin'ny écran.
Ina ny atao andavonan'le pastera satria jerenjareo ny fiainany ao amin'ny église, ny fiainany ao an-tokantrano, ny fiainany manodidina, hitany hoe capable rehetrarehetra ara-dalàna. Fa inona nisy point anankiray nahitany zero an'izy? Sakafo. Halleluja. Ina ho izy ny ataontsika handotoana ny tarehin'le pastera, anaratsiana an'le pastera amin'ny zavatra anankiray, amin'ny sakafo. Tsy haiko ina zavatra nividian'le vadiny. Nanambara ihany koa izy nifiltre masque de vieillesse. Masque de vieillesse alohany anoizako an'le tao, masque de vieillesse de le tarehintsika zany fahatany dia le démon zany mitondra masque vieillesse be debe. Atonga io tsy hitantsika maso, fa izareo manisy izy amin'ny tarehinao, sahalan'ny hoe ozona zany. De mahatonga anao vehivavy eny fotsiny anao lasa ny fiainanao tsy zarizary. Ohatr'izay zany masque de vieillesse, cette innocence. Ya, misy ihany koa ao anatin'le fotoam-bavaka ohatra, de anatin'le hira, misy manko ny hira tsy avy amin'ny tompo de le hira iny zany rehefa mandeha de ny sasany ohatra hoe auction ny fanahy masina, nefa tsy auction ny fanahy masina akory, fa amin'ny fotoana iny le démon, le dévou le opéré mitondra le masque de vieillesse mametraka an'le izy am'le lehilahy na vehivavy. Amin'ny fotoana iny de tsy zarizary ny fiainanao, manambady ianao misarabady, manambady ianao teraka tsy manambady, mandeha ohatr'izay ihany fiainanao. C'est le masque de vieillesse. De iverina am'le pastera teo zany. De inona zany ny cible hitan'izareo zany hoe sakafo, izy mpividy sakafo amin'ny toerana anankiray angamba iny. Vidy sakafo amin'ny toerana anankiray de lasa ny vadiny zany ikarakara sakafo zany sa de ay le sakafo namboarina kaka. Maloto ny devoly ange, maloto. Ny karakarana le sakafo, ny karakaran'le vadiny ao tokantrano de iny zany marina fa mangataka ny rano Jesosy, fa tamin'iny no alalan'ny diran'ilay devoly, tamin'le pastera. Hitantsika zany ny combat atrehintsika zany tsy mora, ny combat atrehintsika tsy mora. Halleluja. De rehefa ninana an'iny izy nanomboka amin'izay le masque zany hoe le masque napetrany tamin'le pastera zany dia ny handoto an'iny pastera iny zany hoe lasa zany le fidèle tao aminy ny olona mandeha zany nahita sahalan'ny hoe le devoly zany ohatran'ny hoe mampanofy ny olona de mahita an'le faratsin'le pastera sy ny sisa de lasa nanaratsy an'ny pastera le olona, naratsy an'ny pastera. Ina daholo no plan reny, plan satana daholo reny alavon'le pastera. Amen. Ny devoly tsy mipetraka amin'ny zavatra anankiray, fa mitady foana izy andavona, fa miambena, mila miambina atsika. De nanazava ihany koa izy ny pastera anankiray izay hoe nirehare fa hoe ny fiangonany lasa mandroso be, fidèle be debe, de niteny an'le pastera Joroavolombelona io zany izy hoe andao aty aminay fa membre anay be debe sy ny sisa. Zany hoe niteny an'le namany zany izy hoe tongava aty me conseil inona ny tokony atao. De rehefa avy eo rehefa niambiroborobo, efa mihamaro ange le olona, de eo idiran'ny satana, eo izy mifiltre. Aoka atsika tsy ho matimaty ny hamaroan'ny olona. Halleluja. Fa mihamaro ny olona de fa nomboka miditra le fieboebona,
Halleluja. Mitandrema. Hitantsika fanazavany teo fa tonga lasa tonga napiditra école des prophètes sisa ny prophétie androany hafa rapitso miova afaka pitso miova. Mila manditena ro zany rehefa miovaova foana le zavatra mpitenen'ny tompo anao. Jesosy rehefa miteny fixe tsy miovaova zany. Rehefa Jesosy miteny efa zay ny teny de zay hatramin'ny farany. Zay ny tompo. Tsisy amboamboarina hoe izao androany koa miova, rapitso koa miova. Farany teny profeta enao mila miaraka amin'ny fidèle, miaraka aminao atao am-piangonanao, mila miaraka. Efa devoly zany. Alléluia. Amen. Ahoana ny hafarany? Simba tanteraka. Potika le fiainan'le paster. Be dia be maro ny fiainantsika kristianina, pastera, mpanompon'Andriamanitra miapotika. Fa maninona? Tsika mandeha amin'ny herin'ny tenatsika. Zay aloha voalohany. Fa raha tsika mandeha amin'ny herin'ny fanahy masina, manontany an Jesosy, manana fotoana relation miaraka amin'ny Jesosy, mampalala tsika ny tompo. Nanazava izy hoe ny tokony ananatsika izy lazao izy ny anjely ny olona eny ambony tany, fa tokony andeha araka ny discernement. Fantaro ny zavatra rehetra manoloana anao. Mila midiscerner ianao. Ny faharoa, fahendrena, don de sagesse, l'esprit de sagesse. Mila manam-pahendrena. Mila mi-comprendre ianao ny zava-misy. Soratana daholo ireo. Mila sorata atsika zany fiainana kristianina mpianatra, mianatra, miétudier satria adino raha vao tsy soratana. Soratana premièrement, mila zany ao midiscerner ny zavatra manoloana ahy. Mila mana-fahendrena. Atraiza moa ty zavatra ty? Inona moa nambaran'ty zavatra ty? Sao de andavo anahy, sao de fandriky ny Satana. Compréhension des événements et en plus lire parole de Dieu izy. Mamaky ny tenin'Andriamanitra. Porofoinao, mila porofoinao amin'ny tenin'Andriamanitra amizay le izy. Alléluia. Na prophétie io, na zavatra mitranga amin'ny fiainanao io. Mila amizay anao manontany satria avy amin'ny tenin'Andriamanitra no lalànao anio. Alléluia. Tsy hafa ny teny androany, hafa ny teny rapitso, hafa ny programme rapitso. Mila mandinika raha voatratra zay anao, mila mitokana kely anao mandany tompo. Alléluia. Zay zany no fijombela farany na raha tsika. Amen. Zay nanandrify anao any de raiso. Efa hiditra atsika amin'ny vavaka fifadikana. Halleluja. Tia rehetra voaraitsika teo hibebaka atsika. Samy misy manandrify aisanao. Zay voatononao, zay napetraka ny fanahy masinao anatinao. Hibebao. Satria ny fibebahana no takiany tompo amintsika. Fibebahana takiany tompo amintsika amin'izao fanandro farany zao. Fibebahana de miova, fiovana. Amen. De mitandrina amin'ny lalako aho, amin'ny lalanao. Amen. Ifona atsika ka mandohalika anao arakaraka amin'ny position. Zay position mety aminao. The Bluetooth device is connected successfully. Hallelujah.
Iny Tompoandriamanitra arany tsara indrindra any an-danitra ao. Mibebaka eto anatrehanao zay Jesosy. Ny amin'izany teny marobe nampitandremanao anay tamin'ity androandroany ity. Nananatra anay ianao Jesosy. Teny aminay ianao Jesosy ao. Ny amin'ny tokony hitandremanay. Jesosy ao. Mifony izay raha tsy nahatandrina ny tenanay. Mifony izay raha nanome lalana ho an'ny Satana, nanome lalana ho an'ny devoly. Mifony izay Tompo. Raha tsy nankatoany io teninao io a Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao. Mibebaka eto anatrehanao. Ibebao am Jesosy nanandrefanao rehetra. Ibebao am Jesosy raha ianao tsy nankatony teniny. Maka fombafomba fotsiny. Ny amin'ny teniny ibebao zany. Jesosy malalo. Mifony izay Jesosy. Mifona Tompo malalo. Raha nisy tsy nankatoaviko ny teninao. Mifona Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mifony eto anatrehanao Tompo malalo. Raha nanaiky nanome lalana ho an'ny Satana izay. Tsy nanaiky ny hainy feonao izay. Tsy nankandidinao izay. Tsy nanontany ianao izay. Mifona Jesosy. Tsy anananay ny esprit discernement, ny fahendrena, ny fahalalana. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Fony izay Jesosy. Na misakafo anay azany Jesosy malalo. Defa mandoto anay nefa tsy fantatray. Mividy zavatra eny an-tsena zay defa maloto reny zavatra ho anay. Nefa zay tsy mivavaka akory fa tonga de mihinana. Mifona zay Jesosy. Mifona zay Tompo malalo. Ampianaro izay Jesosy. Ampianaro izay ndao ny sitraponao Tompo. Satria nambaranao anay tamin'ity, nandritra n'ity fijorovombela ty, fa misy école ny any ambany ranomasina. Mianatra izy ireo ny andavona anay. Mianatra izy ireo ny fomba andavona anay. Ka zay koa Jesosy de te hianatra zay Tompo malalo. Hitandrina ny didinao. Te hianatra zay ndeha araka ny sitraponao. Jesosy malalo. Ampianaro anay ny sitraponao Dada malalo. Fona zay Jesosy. Mifona zay Dada malalo. Mifona amin'ny fiainona olona fa tsy ny hainao anao. Mitady conseil any amin'ny olona. Mitady vahaolana any amin'ny olona. Au lieu mitady ianao mifona Jesosy. Mifona Tompo malalo. Mitrafo Jesosy. Tiakoria baskaria baskera baba. Niakaria baskakaria baba baba. Foni Jesosy. Baskara baba. Foni Jesosy. Famulona sasa. Fura Jesosy era ora nala sasa. Funa foi maluti zay Jesosy. Funa zay Jesosy tora kero. Funa raza fitana. Koda baskera baba. Para baskera baba. Yara baskera baba baskera Oria baskera baba. Oria baskera baba baskera. Funa Jesosy era. Funa. Funa Jesosy. Funa wanyakuna naye. Funa wanzanaka Jesosy. Sanaka ya roof Jesosy. Aruvu sanaka chano tofona Jesosy. Aruvu sanaka makane pianara. Aruvu sanaka makane mnaman. Aruvu sanaka makane mchanula. Aruvu Dada malalo. Oh Seigneur, c'est pitié.
Tiens de ma famille, papa. Funa Jesus nyankuna nyamfitia vambula mfitia vakarena. Funa Jesus yo na lafta no nyakuna kutato. Funa Jesus yo amjafu. Peba che tona ceno Jesus malalo. Peba che tona ceno Jesus yo. Wan fire nena Jesus yo. Awanatan mi fata sanaka. Awanatan fata sanaka Jesus. Jesus motafu Jesus. Atofitira mbula sasa Jesus. Fuda Jesus. Fuda famadutun fire nena Jesus yo. Sesi. Mirjanda magada masega dia ba. This is as a food and not to keep. This is as a food that Jesus. For Jesus. For Jesus. Food that Jesus of your good now. Food of your good now, me amalutos of toso. Maron pastera lavo. Maron pastera lavo. Oh, Jesus, amamjafo. Maron pastera verdade. Maron pastera verlavo, Jesus, yo. Sati, mas não se wafa satana, mas eu falo de faras. Mar, Jesus, yo. Ni diakon, ni piantan, panupanao, ni evangelistan, pastera, lavo fitakatsakana. Ebitie Yahweh. Funa Jesus on fiakuna na. Funa fiakuna na Jesus. Funa wazema nala sasa rita Jesus. Funa wazema kutsasa. Funa Jesus. Funa Jesus. Funa Jesus. Funa Jesus. Bisa tiraran sana Jesus. Bisa tiraran sana. Kota masyikala mo. Afuna si Jesus. Ratika rata za fadalat zaza. Ibebaya lao. Ibebate belam sana. Te pede dufra seu tumai. A Senhora também permitiu. Bisa sasa babela di sana cobrara sana. Tu gaudakan di sasa. Tu gaudakan di sasa. Bisa fofat di sasa sana melan di sasa. Yalam salis. Yalam fanalan zaza. Tisita katupu sari. Ibebaya no. Ramtere non fadda no. Veci tu kunitera kalu. Amira rotika. Ampiasa fara pesa dai sara. Sakatatata. Mira rotika mano tindruna. Asa manahike no. Cristiane no. Alla dira Jesus a rosari. Alla dira Jesus a rosari. Yalau matsubasua no. Yalau famituja no bakari fami resa risari. Sasa. No bar Jesus wano.
Zaza ombany Jesosy anao nefa fononao. Zaza ombany Jesosy anao fahafononao. Ianao mahalala Jesosy, ianao mahafantatra Jesosy, nefa mamono zaza, manary ranonaina na lehilahy zany, hiara ny fahatezerany Tompo. Mitandrema Tompoko, mitandrema satria Jesosy mbola tianao matombo-teny ianao. Mbola tianao matombo-teny ianao. Misy ny manary zaza. Oh, kariabasia kariababababas. Oh, riabasia kariababababa. Misy fantatro zao mihitsy. Mitandrema ianao. Mitandrema raha ao anatin'izany. Namako zao mihitsy hitako le zaza. Naverany tsirarahidy ho faty le zaza. Zanakan'le zaza. Amin'ny tontolona ranofo izay fa miara-panahy ihany koa dia ministera oman Jesosy ianao. Nefa ilaozanao, niodina ianao, naveranao le zaza dia marika ny ministera oman Jesosy ianao ihany koa. Naveranao le zaza, lasa ianao niodina, lasa ianao nandeha tsy miraharaha fa mandeha fotsiny amin'izao. Lasa ianao tsy miraharaha, tsy fantatro ny avoakan'ny rahampitso. Miverena amin'ny Jesosy ianao, miverena amin'ny Tompo ianao. Zaho nanakilay zaza, nikolokolo an'ilay zaza. Nahoana ianao no tsy miaino ny Tompo? Nahoana ianao no tsy miaino ny Tompo? Satria ny fiterahan-jaza dia voalaza zany ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny fiterahan-jaza dia ministera ihany koa. Halleluja. Raha tsy ao anatin'izany fanalan-jaza zany ianao dia miabandona ihany koa ianao miasan'ny Tompo izay apetrany aminao. Fantatro mihitsy io rahavavy naseho ny Tompo. Mibebay ianao dia mahatsapa an'izany raha ato ianao. Tsapanao zany raha ato ianao. Nahoana ianao no mandao ny asan'ny Tompo? Nahoana ianao no mihaino feon'ny olona? Tsy miraharaha akory an' Jesosy ianao. Tsy miraharaha ny feony ianao. Jesosy mitrafo. Afaka manala ny fanaovan-jirony ao aminao ny Tompo. Fanaovan-jiro dia ny fanahy masina. Rehefa antsika tsy miaino anaran'ny Tompo, tsy miaino, Jesosy mihitsy miala. Ka tonga ny fanahy ny fahadalana tahaka ny narotsany tamin'ny Saoly. Dia tonga le fanahy ny fiverenan-dalana. Mitandrema. Kolokoloy tsara le fanahy masina no menanao. Hitantsika le vehivavy anankiroa izay nitondra, niteraka zaza iray trano. Nanehoana ny fahendren'i Solomona. Ny iray maty ny zanany. Izany manambara fahafatesana ara-panahy. Fahafatesana ara-panahy. Miamaty ny ara-panahinao. Miverena ianao amin'i Jesosy.
Anaka ianao te handrombaka ny any hafa. Ianao aloha mila mitady an Jesosy bebe koa, manantona azy, amerenany azy aminao indray. Halleluja. Maro amintsika toy ny tompo, maro amintsika no toy ny tompo, fa isika tsy miaino ary tsy mikolokolo ny fanahy masina ao anatsika. Mila kolokolo itsika izy, mila kolokolo itsika, mila kolokolo itsika. Halleluja. Aza manaiky viravirai Satana ianao. Aza manaiky mijoroa, miverena amin'ny Jesosy, miverena amin'ny Jesosy. Raiso ny anjaranao, raiso ny anjara izay nomeny Tompo anao. Tanterao ny adidina metrany Tompo anao, miantso ny antsoan'i Jesosy ianao, miantso ny antsoan'i Jesosy ianao. Miverena amin'ny vatiny ianao, miverena amin'ny isika atiny. Velombelombo indray ny fiantsona ny antsony Tompo anao. Velombelombo indray ny fiantsona ny antsony Tompo anao. Sotra fanahy maso, sotra fanahy maso. Halleluja. Bebahan'i Jesosy ianao. Raha tsapanao fa ianao izany, raha tsapanao fa ianao rehefa nanao kitoto ny antsony Tompo, tsy niaino ny antsony, manao alasa fay ny asa nomeny anao, mibeba ianao. Jesosy manantona anao mifony izay, manantona anao mifony izay Dada. Mifony izay Jesosy eo raha tsy miraharaha ny antsoanao anay. Mifony izay Jesosy malala. Jesosy, Jesosy. Halleluja. Alohan'ny hidirantsika amin'ny vavaka fahatekana, hidirantsika amin'izay araka hira anankiray. Quindi fianzuana fenu fitiavana veni nasitu uanari urifu resuscitò
Alléluia. Amen. Iomanantsika zany fa andefa hira anankiray ihany koa. Amen. Getsemane, Saul.
Haleluya. Ivavaka atsika. Eny Andriamanitra rainay tsara any an-danitra ao. Izany tokoa Jesosy no ira sandratra eny aminao. Ianao ilay Jesosy Kristy tompo maty nisolo anay. Maty nisolo anay tao Kalvaria anao tompo. Niaritra ny mafy ianao. Nampijaliana ianao. Niaritra ny vavaka ianao rehetra tao Getsemane Jesosy malalo. Nidinitra anao nitete tahaka ny rà. Fahadiranovana ianao noho ny amin'ny fahotana olombelona. Misaotra anao eram-poeran-tsaina izay Jesosy noho ny amin'ny ranao. Noho ny amin'ny ranao nalatsaka ao Jesosy malalo. Ko ankehitriny izay Jesosy. Raha manokatra an'izao fifadikanana zao Jesosy. Tapany voalohany. Dia aoka tompo malalo. Ianao niaro anay tsirairay avy eny amin'ny tokantrano misy anay. Ho an'izay rehetra natateraka an'izao fifadikanana izao. Enina ny tsy anatanteraka ary tompo. Hitanao ny etaeta anay. Hitanao ny fanirianay. Aoka ny ranao anjaka aminay tsirairay avy Jesosy malalo. Dia ilay ranao masina hiditra amin'ny fiainanay tsirairay avy amin'ity androandroany ity tompo. Satria hidina eto ianao. Anamasina anay ianao. Anamasina ny toerana misy anay ianao. Kanefa kosa tompo malalo. Aoka izay tompo malalo mba tena natateraka ny teninao izay rehetra voalazanao eto. Ho raisinay, ho ampiarinay, ho tsakotsakonay. Ko mitenena aminay ianao Jesosy io. Mitenena anay mandritra ny fifadikanana izay ataonay mandritra ny 5 andro. Mitenena aminay satria te hitanao izay. Te hita ny voninahitra ao izay. Te hita ny alebiazanao izay. Te hiova izay Jesosy io. Te hiova amin'ny fiainanay izay Jesosy io. Tompo malalo. Te ho afaka migejy izay. Satria voageja ny Satana. Voageja ny devoly. Te ho afaka amin'izany izay Jesosy malalo. Ny ranao rery ihany nefa no afaka manafaka anay. Ny ranao rery ihany ianao no afaka manafaka sy manadio anay. Ka izany Jesosy no anatonanay ianao. Izany Jesosy ny antsoatsoanay ny anaranao. Ny ranao. Satria mahery ianao. Mahery ianao tompo. Koa dia mangataka ny fanatrehanao felo. Anatrika ny vavaka ataonay eto. Anatrika ny teny izay horenesinay eto. Ary mitenena koa ianao amin'ny tenanay rehetra tsirairay avy amin'ny fanahinay. Mba handray ny teninao izahay. Aza ny teny izany latsaka any anatinay tompo malalo. Ho latsaka ho velona ao anatinay. Ary haniry hitondra vokatra amin'ny fiainanay. Misaotra fanay masina. Misaotra Jesosy. Fa eto ianao anatrika satria efa napetrakinay aminao ny fanokafana an'izao fifadikanana izao. Ary isokatra aonay ny lanitra. Isokatra aonay ny lanitra. Ao ny ahita fahitana. Ao ny aminany. Ao ny ahita ny anjelinao. Ao ny ahita ny voninahitra ao raha tena mifantoka tsara izay. Ary ao ihany koa Jesosy ny handray ny tomboka sy avy aminao. Tompo malalo. Manantena izany izay. Manantena zava-vaovao avy aminao. Ka dia misaotra indrindra tompo malalo. Haleluya. Amen. Haleluya. Teka ho an'i Jesosy tsika. Fa manatrika atsika izy mandritra an'izao fifadikanana zao efa niantso azy tsika. Ary hanokatra ny lanitra ho atsika izy. Ary handrotsaka ny heriny amintsika ihany koa. Ny thème nomeny tompo atsika dia atao amin'ny Hébreo 7. Hébreo 7 lava be ilay tenin'Andriamanitra. Fa satria adin'iray no nazavako azy dia aorian'izay tsika mivavaka. Aorian'izay tsika angataka ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy dia délivrance. Ny rano Jesosy dia fanafahana. Raha tena mandray fanapahan-kevitra ianao, angataka ny rano Jesosy. Anadio anao. Anasa anao. Hosotroinao. Ho hitanao mandritra an'izay 5 andro izay.
Haleluya. Isokatra ny lanitra. Amen. Ovakitsika atao amin'ny Hébreo 7 amin'ny anaran'i Jesosy vakiko ny teny ndiny voalohany koa na dia ny fanekena voalohany aza dia nisy fitsipoka ny amin'ny fanompoam-pivavahana ary nisy ny fitoeran'ny masina momba ny ety an-tany fa nisy tabernakely voavoatra ny efitra voalohany lay atao hoe ny fitoerana masina izay nisy ny fanaovanjiro sy ny latabatra ary ny mofo aseho ary ao anatin'ny efitra lamba faharoa no nisy ny tabernakely izay atao hoe ny fitoerana masina indrindra izay nisy lovia volamena fandoroana didikazo manitra sy ny fiarany fanekena izay voapetaka takela-bolamena avokoa ary tao anatin'io nisy ny vilany volamena izay nitoerany mana sy ny tehiny Arona izay nitsimoka ary ny vato fisaky ny fanekena. Amen. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra koa na dia ny fanekena voalohany aza dia nisy fitsipoka ny amin'ny fanompoam-pivavahana tamin'izany hoe androny Arona, Mosesy, tamin'ny androny testamenta taloha hitantsika fa nisy fitsipoka na rana amin'ny fanompoam-pivavahana ary mandraka ankehitriny zany tsy hoe foana fa mbola misy na amin'izao androinantsika zao zany dia mila antsika manatanteraka ny fitsipoka marina fa efa tsisy tsony tabernakely, tsisy tsony zavatra hoe hoajaina fatratra ohatra hoe misy fitoerana masina, misy marina fitoerana masina rehetra ny fiangonana fa le hoe latabatra, ny vilia, ny vilia, ny vilany tsisy an'izay tsony amin'ny fiangonana fa kosa tsisy zavatra miova reo, tsisy zavatra miova reo ho an'ny fiangonana. Izay mahatonga an Jesosy mila fantatsika tsara fa Jesosy amin'izao manamboatra fiangonana vaovao hiomana ho any an-danitra. Aleluia. Tsy ekeny tompontsony le fiangonana mandeha mifombafomba tsy hita tsony ny fitarian'ny fanahy masina fa manomboka ny tompo amin'izao manova ny fiangonana. Izay le Église de réveil. Izay manokatra atsika ny masom-panahintsika hiverina amin'ny Jesosy tanteraka hanaja azy, hanome voninahitra azy. Haleluia. Tahaka ny tamin'ny andro fahiny izay tena hoe nanompo tokoa tamin'ny fony rehetra amin'ny fahatahoran'Andriamanitra, reo voatokana ny Levita, reo voatokana ny asan'Andriamanitra. Amen. Izay no takiany Jesosy amin'ny fiangonana hiverina amin'izay zavatra zay. Tsy hoe hiverina hanao ny lalàna be dia be izay mipetraka tamin'izay fotoana izay, fa ny hanompoantsika any tompo amin'ny tahotra sy ny ovitra, hiverena ny fiangonana amin'ny fitiavana voalohany an'Andriamanitra. Haleluia. Asitsika aja ny fanompoam-pivavahana izay ataotsika. Amen. Satria toerana masina io ivavahantsika io. Ka amin'izao zany Jesosy izy mihitsy no mamolavola ny fiangonana ho any an-danitra. Satria ny fiangonana ho any an-danitra dia olona masina. Ny ho any an-danitra hitantsika na dia teo ary le fitoerana masina hajaina. Teo le fitoerana masina hajaintsika reo. Haleluia. Fa le olona no masina ho an'Andriamanitra. Isika le masina ho an'Andriamanitra. Izay nahatonga ny
ry Mosesy, ry Joshua nitafiditra any an-danitra satria nanaja ny didy sy ny fitsipoka. Haleluya. Ny fitsipoka izay napetraka Andriamanitra ho an'izy ireo ary mametraka an'izany koa ny tompo ankehitriny. Ka raha antsika tsy miaino, tsy ho tafiditra ny lanitra mihitsy. Izay nahatonga an'Andriamanitra ny tena amin'ny Joshua, aoka tsy hiala eo imasonao ity lalàna sy fitsipoka ity. Amen. Tsy hoe maty Mosesy dia vita zay, fa maty Mosesy mbola nentina ihany ny didy sy ny fitsipoka mila narahina foana. Ary mila arahitsika ihany koa ankehitriny. Ary nisy fitoerana masina momba ny ety an-tany dia le tranon'Andriamanitra, le fitoerana masina. Fa nisy tabernakely voavoatra ny efitra voalohany, ilay atao hoe fitoerana masina. Amen. Ary ao anatin'ny efitra izay nisy ny fanaovan-jiro sy ny latabatra ary ny mofo aseho. Raisiko ohatra zao le tabernakely ohatra hoe fiangonana. Io fiangonana misy latabatra ao, misy fanaovan-jiro ao, misy fikarakarana ao, misy alitara ao, misy rehetrarehetra ao. Amen. Matoa mitsangana ny fiangonana ho an'i Jesosy, mila hajaitsika. Amen. Mila hajaitsika rehetra ka tsika makany am-piangonana. Amen. Maloto ny fiangonana, zay mahatonga an'i Jesosy manamboatra ny fiangonana ankehitriny. Zay mahatonga an'i Jesosy miteny ny fiangonana ankehitriny. Tsy hoe tsy tiany ny fiangonana, fa manamboatra sy manarina ny fiangonana Jesosy. Haleluya. Mba tena hisian'ny fanatrehany sy ny fitarian'ny fanahy masina. Fa raha vao tsy fanahy masina ny mitarika dia fombafomba n'olombelona no mitarika ao. De fitoerana masina misy ny altaran'Andriamanitra, misy ny misy jiro, misy ny rehetrarehetra, ny bafla ohatra, ny micro. Mila io masina ho an'i Jesosy. Tsy azo tazotazomin'ny olona tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy azo raisiraisy ny olona tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Olona miaraka amin'ny pataloha na olona nanao ny tsy fanoatra fitondran-tena ny mijangajanga, tsy afaka miakatra amin'ny altaran'Andriamanitra. Haleluya. Zay ny takian'i Jesosy iverenantsika fiangonana. Amen. Zay no takian'i Jesosy iverenantsika fiangonana. Iverina amin'ny Jesosy amin'ny fahamarinana ny fotoam-pivavahana ataontsika. Mila ny hajan'i Jesosy. Mila ny hajany izy. Amen. Tadidintsika tsara fa manivana Jesosy amin'izao. Izay no tenenako foana hoe manavaka. Tsy izao moa zao misy fanahy masina mampiteny. Manavaka izy amin'izao ny virjina endry sy ny virjina dala. Ny virjina endry manomboka tokany irery, manomboka tokany mitokana ny virjina iomana, anamboatra ny solika mifoaza antsika ry havana. Amen. Aoka tsy handeha amin'ny fombafomba, aoka tsy handeha amin'ny fahazarana. Haleluya. Io fitoerana masina io raha hajaitsika. Io altaran'Andriamanitra io raha hajaitsika. Io micro ampiasaina, bafla ampiasaina io raha hajaitsika. Olona manome voninahitra an'Andriamanitra no afaka mitsangana eo amin'ny altara. Olona manome voninahitra an'Andriamanitra no afaka mitory eo amin'ny altara. Haleluya. Fa tsy olona rehetrarehetra zay tiatsika, non, tsy izay mihitsy. Na io micro io, na io bafla hira alefatsika io, raha tsika maloto zay rehetra ataotsika eo, maloto automatique ny rehetrarehetra voakasikinao eo. Amen. Izay le hoe fitoerana masina, mila masina ho an'Andriamanitra. Io fitoerana andehanantsika io, tsy tokony rehetrarehetra akasara eo. Amen. Jereo ny fiangonana ankehitriny. Rehetrarehetra afaka makasara eny amin'ny altara, rehetrarehetra makasara eny amin'ny pilipitra.
natokana ho an'i Jesosy eo, natokana ho an'i Jesosy, ny anjeliny eo, ny fanahy masina midiny eo, nefa atsika ny rehetrarehetra ametintsika lalana hikasika an'io zavatra io. Halleluja. Izay nisy ny fanaovan-jiro voalaza tao zay, ary ao anatin'ny efitra lamba faharoa no nisy ny taberna kely izay atao hoe ny fitoerana masina indrindra, izay nisy lovia volamena, fandoroana ditikazo manitra sy ny fiaran'ny fanekena izay voapetaka takela-bolamena avokoa, ary atao anatin'io nisy ny vilany volamena izay nitoerany mana sy ny tehiny arona izay nitsimoka, ary ny vato fisaky ny fanekena. Lay fitoerana masina indrindra dia isika ilay hitoeran'i Jesosy, isika no hitoeran'i Jesosy, isika ilay fitoerana hitoerany. Ilay teo hoe trano, fa ilay trano dia hoarina amintsika ihany koa. Ilain'i Jesosy masina atsika, satria ny tehiny arona dia manambara ny tehina dia manambara ny tenin'Andriamanitra ihany koa. Mila velona ao anatintsika. Itsika ilay volamena volavolaina amin'ny afo, manambara an'izay izy Apokalipsy. Itsika ilay fitoerana masina hitoeran'ny Tompo, ka mila masina fitoerana masina indrindra ny Tompo, mila fitoerana masina indrindra izy hipetrahany. Halleluja. Ka fitoerana manao ahoana ny fitoeranao hitoeran'i Jesosy? Tempoly manao ahoana ny tempoly hitoeran'i Jesosy ao anatinao? Amen. Alohantsika anao ny asany, alohantsika anao ny asany, hira ho azy, hidera ho azy, dia mila masina indrindra aloha isika, mila masina ho azy aloha isika. Amin'izay fotoana izay miditra izy manamasina anao tanteraka. Amen. Fa tsy hoe zay tiatsika atao amin'ny fiangonana, efa zay no manjaka amin'ny fiangonana, tsy mitarika intsony ny fanahy masina. Mila tariny fanahy masina tsika ry havana, mila tariny fanahy masina, fa izay tariny fanahin'Andriamanitra ho izy no zanak'Andriamanitra, no zanaky Jesosy. Raha tariny fanahy tsika dia zanany. Ka ny fanahy masina hitoetra ao anatin'ny toerana masina indrindra. Ary teo ambonin'io koa ny kerobima nisy voninahitra izay nanaloka ny rakotra fanaovam-panavotana, tsy azonay lazaina tsirairay ireo ankehitriny. Ary efa voavoatra toy izany ireo zavatra ireo, dia niditra mandrakariva eo amin'ny tabernakely voalohany ny mpisorona anefa ny fanompoam-pivavahana. Io zany dia tranon'Andriamanitra. Tonga eo foana ny mpanompon'Andriamanitra anao ny fotoam-pivavahana. Fa ny faharoa kosa no idirany mpisorona be, irery ihany, indray mandeha isan-taona, ary izy aza dia tsy miditra raha tsy mitondra rà izay ateriny noho ny amin'ny tenany sy ny fahadisoana nataony olona amin'ny tsy fahalalana. Io toerana faharoa masina io, ny mpisorona be ihany no miditra ao. Iza le mpisorona be tsika ankehitriny? Jesosy. Iza no idiran'i Jesosy? Isika. Isika no nanekeny maty teo amin'ny hazo fijaliana, nafaty azy teo amin'ny hazo fijaliana noho ny amiko sy ny aminao. Izy no miditra ao amintsika, le fitoerana masina tiany idirana dia zasy ianao. Ka eto dia amin'le toerana masina indrindra zany tsy ny olona rehetra miditra ao, fa ny mpisorona be voatokana. Fa na izy ary tsy miditra ao raha tsy nitondra rà. Jesosy tsy afaka niavana amintsika raha tsy ny ranona latsaka ny teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy afaka niditra amintsika mihitsy izy raha tsisy rà latsaka. Halleluja. Raha tsisy rà ny fanavotana tsy avitra mihitsy tsika. Halleluja. Ka hitantsika amin'izay zany hoe ilay mpisorona be, na izy ary tsy afaka hoe niditra raha tsy nitondra rà. Iny rà iny ho an'ny tenany sady ho an'ny olona izay nitondra ny
Ny fahadisoan'ny olona zany izy eo ny solotena dia nisy raha latsaka aloha vao zay miditra ao. Hitantsika ny zavatra nataony iza le Kaina sy Abela, fanomezana nataony Kaina sy Abela. Abela nitondra fanatitra tsara indrindra nakasitrahan'Andriamanitra, de le raha ny zanak'ondry efa tandindron Jesosy nisy raha latsaka ao. Le farany tsara indrindra nomeny an Jesosy. Io Jesosy tsika io ty fanatitra amin'ny fonao rehetra. Amen. Io raha io miteny ny raha ny Abela nitaraina tany amin'Andriamanitra ny namonoany Kaina azy. Io raha ny Jesosy latsaka teo amin'ny hazo fijaliana io koa mitaraina amintsika zay manota. Misy valy no atsika zay tsy mandray, tsy miaino ny amin'ny rano zay nalatsany teo Kalvari. Halleluja. Satria ny raha ino ho atsika rehetra maneran-tany, ho an'olombelona rehetra, araka ny voalazany amin'ny Jaona 7:1-10. Ka raha atsika manao kitotoany amin'ny rano, halleluja, dia mireklame anao ny rano Jesosy, satria tsy ny raha rany ianao. Amen. Izay mahatonga raha manala zaza atsika, iny raha iny na firy volana iny mitaraina. Ny raha de aina vy. Aina no nalatsaka amin'ny teo amin'ny hazo fijaliana. Dia koa izany no anambarany fanahy masina fa tsy mbola voaseho ny lalana makany amin'ny fitoerana masina indrindra raha mbola ao ihany ny tabernakely voalohany. Fanoharana izany amin'izao andro ankehitriny izao, ary araka izany no anaterana fanomezana sy fanatitra izay tsy mahatanteraka ny mpivavaka ny amin'ny feritreretana, fa namany zavatra hoanina sy ny zavatra hosotroina sy ny fanasana samihafa dia fitsipoka araka ny nofo voatendry atao mandra-piavy ny andro fanovana. Ireny zany le fanatitra natao foana, ny fanatitra nodorana, ny rana latsaka, rano biby, ranondry, rana osy. De ireny zany zany hoe solona, zany hoe sakafo ihany zany reny. Nofona biby reny no atao sorona atao sorona zany, atao fanatitra zany zafady amin'ny fahotan'le olona. Ohatra hitantsika moa raha mamakitsika ny Levitikosy, misy ny fahotana tamin'izao, de misy fanatitra ho an'ny raha ny zanak'ondry latsakan'izao, mila atao fanatitra ho an'ny fahadisoana, fahotana fahadisoana sy be de be raha mamakitsika ny Levitikosy io. Maro be ny fanatitra hoentina. Mamono biby foana ny zanak'Israely ho an'Andriamanitra noho ny amin'izay fahotana zay. Be de be ny biby nalatsaka ny rany. Halleluja. Amen. Satria Andriamanitra antsika io zany de tena hoe zay hoe fanatitra raha latsaka, zay vao manala ny fahotantsika. Misy raha latsaka. Amen. Hitantsika raha mamaksika ny tantara tany amin'ny testamenta fa tsy tadidiko ma le verset mialatsiny, fa jereo hoe nisy nanota reo zanak'Israely reo fa tsy afa-po Andriamanitra raha tsy nisy raha latsaka. Nalaina ny sabatra izy anganaka sabatra tonga de nivonona eo le olona nanota tamin'izay fotoana zay ny zavatra nataony. De avy eo koa tamin'ny andro Mosesy angamba iny nisy zavatra tsy nahita nataony zanak'Israely koa, de nifamono sabatra, nifamono, nisy raha latsaka vao zay afa-po Andriamanitra. Mieritreritra antsika fa Andriamanitra fitiavana ihany, misy raha latsaka vao afa-po izy. Zay nahatonga an Jesosy raha latsaka ho aiso anao
Vao afaka manala le fahotantsika, vao afa-po Andriamanitra. Ka izay raha latsaka zay tsy azontsika atao tsinitsinina mihitsy. Tsy azontsika atao tsinitsinina atsika kristianina. Io rahan Jesosy Thomas Fijaliana io prix à payer nataony Thomas Fijaliana io, raha ianao manao kilalao an'io, hiarany loza ianao. Alléluia. Tsarovany ten'Andriamanitra dia milaza zao tsy tondra fiadanana fa sabatra. Sabatra amin'izao vanandro antsika zao mitandrema atsika, fa ny sabatra ny Tompo efa mandeha mitsara atsika manomboka fiangonana, manomboka amin'ny fiangonana, mijoroa tsara atsika, manomboka amintsika fiangonana hiara amin'ny fitsaran'Andriamanitra voalohany. Ny sabatra no mandeha. Ny mahafitiavana an'Andriamanitra dia tsika miaiky ny fahotantsika miala amin'izany. Izay no mahafitiavana azy. Amen. Mahatsapa atsika hoe lehibe ny nanomboan'ny tenany Thomas Fijaliana ho fanavotana tsapa atsika zay. Raha tsapa atsika zay dia mihetra ny Tompo, mihetra Andriamanitra. Halleluja. Fa raha tsy tsapa atsika io rahan Jesosy Thomas Fijaliana, tsy tsapa atsika ny jaliany, tsarovy fa ho adinina ianao, ho adinina ianao. Amen. Dia tamin'izany fotoana zay zany dia hoe mbola le ranjana akondro sy ny sisa natao fanatitra, dia hoanina iny rehefa avy eo misy ohatra hoe nofo araka ny teneniny hoe ny zavatra hoanina sy zavatra hosotroina sy ny fanasana samihafa. Halleluja. Mbola zay zany ny zavatra niaina tamin'izay fotoana zay. Fa ankehitriny amin'izao zavatra amin'ny andro iainantsika zao rehefa tonga Jesosy Kristy Tompo 140, fa Kristy kosa rehefa tonga ho mpisorona be ny amin'ny zavatra tsara ho avy, dia namaky teo amin'ny tabernakely lehibe lavitra sady tsara lavitra, izay tsy natao tanana. Izany hoe tsy isan'izao zavatra ary izao, ary tsy mba nitondra rano silay sy ranjan'akomby izy, fa ny rany tenany dia niditra indray mandeha ho any amin'ny fitoerana masina, ka nahazo fanavotana mandrakizay. Amen. Indray mandeha monja ny Tompo, izy ilay mpisorona be nanaiky ny vonona, niditra amin'ny fitoerana masina izy, hiditra eo amin'ny fiainantsika izy. Halleluja. Nanaiky izy niditra, nanaiky izy nombona, tsy nitondra rana biby, tsy nitondra ranjan'akosy, tsy nitondra ranjan'akondro, tsy nitondra rano silahy, tsy nitondra ranjan'akomby, zavady, tsy nitondra an'ireo izy, fa ny tenany no teo amin'ny hazo fijaliana, ny tenany no nandeha niditra teo, tsy misy hoe isan-taona, tsy misy hoe isakin'izao, fa iny indray mandeha iny dia vita. Halleluja. Vita ny famonjenantsika indray mandeha iny fotsiny. Dia iny rahany iny nanavitra an'izao tontolo izao, tonga tany amin'ny fiaina tsy hita izy, nitondra fanahy be dia be tany amin'ny fiaina tsy hita Jesosy, nivide ny fiainany olona tany amin'ny fiaina tsy hita izy, ka nahatonga ny Losifera tezitra. Fa ahoana zao? Satria tsy nanam-po izy ireo hoe, tsy nanam-po izy ireo fa iverina zareo maty eo amin'ny fijaliana Jesosy dia tsy hisy tsony aminy, fa maty tsy ho entsony ny evanjila, tsy ho entsony ny fitorianan'i Jesosy. Ay, tsy izay ny fihevitr'Andriamanitra. Halleluja. Satana mieritreritra fa mahafantatra ny zavatra rehetra, fa misy ny mbola zavatra tsy fantany, satria noharian'Andriamanitra izy, fa tsy nahary. Andriamanitra no nahary. Amen. Nidina tany amin'ny fiainantsika Jesosy,
tonga ny devoly isan-karazany andeha lancer lefona fiadina totoondry sy ny sisa andeha amono an Jesosy amin'izay satria hoe tonga aty amielo izy. Halleluja. Faly reo devoly, fary Satana, fary Belzeboba, fary marobe ny isan-karazany tsy haiko daholo le devoly tany amielo andeha amono an Jesosy ampijaly azy. Fa Jesosy tsy niteny na iraim-bava ary Andriamanitra azy nandefa ny lancer, tsy haiko inona ny lanceny, lefina angamba ny lanceny ay devoly de tsy nahavoan Jesosy izy. Révélation zany. Samy nandeha izy reo nanipy andeha hanao karavasy an Jesosy fa tsisy nahavoan Jesosy. Gaga be nanomboka gaga izy reo. Miverina fotsiny zay rehetra tonga any amin'ny Jesosy, miverina. Tonga de hazavana be na mirapiratra tao amin'ny fena tsy hita. Ny olona rehetra samy nahalala Jesosy io. Ny olona rehetra samy niantsoantso Jesosy eo vonjeo zay. Jesosy eo vonjeo zay. Zay rehetra tafiditra tany amin'ny fena tsy hita. Izay na tonga raha mamakytsika ny Matthieu, ny fasana nisokatra, nitriatra ny lamba, nisokatra ny fasana marobe novelona tamin'io andro io. Le tany amin'ny fena tsy hita nitsangana. Tahaka an'izay koa amin'ny andro fiavian Jesosy. Halleluja. Marobe ny any amin'ny fasana no hiakatra voalohany indrindra. Zay voalazana amin'ny Tesaloniana. Zany ampasana hiakatra. De zay vao manaraka ny olombavonjy. Tamin'ny andron'i Jesosy ihany koa. Be dia be ny any amin'ny fiainana tsy hita nitsangana. Satria ny herin'Andriamanitra tonga, ny herin'i Jesosy tonga tany amin'ny fiainana tsy hita. Namonjy izy ireo tany amin'ny fiainana tsy hita, nanala izy ireo tany amin'ny fiainana tsy hita. Halleluja. Misy ireo ny zanaky ny Davida. Ka niantso an Jesosy eo. Jesosy avonjeo zay niantso ny anaran'i Jesosy voavonjy tamin'ny fotoana. Nanaraka an Jesosy avy ao fara, tsy voatana tsony Jesosy, tsy voatana tao amin'ny elo tsony Jesosy. Halleluja. Iza no mahatazona ny Andriamanitra atsika. Iza no mahajanona eo anatrehany noho ny amin'ilay rany. Halleluja. Nitsangana Jesosy tamin'ny andro fahatelo. Nidina tany amin'ny fiainana tsy hita izy, naka an'ireo zay voafatotra. Amen. Tsika tsy mahalala fa mety misy zava-miafina tsy fantatsika. Amen. Satria na tamin'ny voalazan'ny Baiboly ny fantan'i Mosesy ny adina. Le devoly ny ady ny fantan'i Mosesy. Nefa Mosesy mpanompon'Andriamanitra. Tsy fantatsika na voafatrany tamin'ny fotoana io ny tompo nidina naka an'izy ireo. Be dia be ny olona tamin'ireny fotoana reny ary Solomona. Halleluja. Noho ny amin'ny ran Jesosy. Noho ny amin'ny ran Jesosy, lehibe ny ran Jesosy, lehibe ho atsika kristiana. Ary zany tsy ankalazaitsika indray mandeha monja. Tsy ankalazaitsika indray mandeha fotsiny isaky mpaka ihany, fa isan'andro tsika mila mankalaza an Jesosy ny amin'ny pasaka, ny amin'ny nanavotany atsika teo mihazo fijaliana ry havana. Amen. Tezitra ilay Satana, tezitra Lucifera. Fa ahoana zao? Noho ny amin'ny rany Jesosy. Halleluja. Ny obony ao an-danitra, ny obony anjely, ny any anjely eny gaga. Hoe Jesosy Andriamanitra nidina tety ambony tany izy, tonga hanofo nala, na ny anjely gaga inona, tsisy nalala. Hoe inona ny antony? Fa efa Jesosy eo mihazo fijaliana
eo vao fantatra ny tsangana izy tamin'ny eo vao fantatra hoe fanavotana an'izao tontolo zao. Amen. Fa na ny anjely aligaga ory satria na ny devolina kafanan'i Jesosy anie afaka Jesosy ny antso ny anjeliny, afaka Jesosy ny antso ny anjeliny satria izy Andriamanitra hiaro azy. Fa no ny amitany ny mission ho fanavotana antsika, ho fanafahana antsika ary ho exemple raha itsika. Amen. Anka amin'ny farany anjely vao nalala hoe ay famonjena ny olombelona ity ambony tany. Amen. Tsy afa-po Andriamanitra raha tsisy raha latsaka, raha tsy nandefa ny zanan'ilay tokana izy. Tsy afa-po. Nisy raha latsaka vao nisy fihavanana amintsika sy amin'Andriamanitra. Ka mitandrema amin'ny ran'ny Jesosy tsy ataontsika tsinotsinona, tsy ataontsika fahazarana, tsy ataontsika fombafomba fotsiny. Ny misotro ny ran'ny Jesosy mitandrema atsika. Amen. Tsy te hisotro dia misotro nefa ao anatin'ny fahotana zava-doza. Rehefa tsy en règle ny fiainanao, aza misotro ny ran'ny Jesosy aloha. Amen. Mbola hoentsika eto izay rehefa nahoatra fitarian'ny fanahy masina momba an'izay. Fa raha ny ranosy lahy sy ny ranomby lahy ary lavenimba totromby vavy afafy amin'izay voaloto no manamasina hatramin'ny fanadiovana ny nofo. Maika fa ny rany Kristy izay nanatitra ny tenany tsy manantsiny ho an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no hahadio ny fieritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanompo anareo an'Andriamanitra velona. Ny rambiby izay voateny teo rehetra reo zay ary nafafy na namasina ny olona vao maika moa ny ran'ny Jesosy. Mila fafitsika io ran'ny Jesosy io tohizako ny teny. Ary noho izany dia mpanalalana amin'izay fanekena vaovao izy. Rehefa niaritra fahafatesana ho fanavotana amin'ny fahotana natao tamin'ny fanekena voalohany mba azoany izay voantso ny teny fikasana dia ny lova mandrakizay. Noho izany izy mpanalana amin'ny fanekena vaovao izy. Rehefa niaritra fahafatesana ho fanavotana amin'ny fanekena voalohany. Niaritra fahafatesana ny tompo. Ny avitany le fanekena izay nataony tamintsika. Niaritra naharary izy. Amen. Mba azoany voantso ny teny fikasana dia ny lova mandrakizay. Ny lova mandrakizay tsika dia any an-danitra. Amen. Dia 10 fa raha misy didy mpananana dia teny foana izany raha tsy efa maty ilainanao azy. Fa mafy ny didy mpananana rehefa tonga ny fahafatesana, fa tsy mafy akory izany raha mbola velona ilainanao azy. Koa na dia ny fanekena voalohany aza dia tsy nohamasinina raha tsy nisy raha. Fa rehefa voalaza ny Mosesy tamin'ny vahoaka rehetra ny didy rehetra araka ny lalàna dia nalay ny ranjan'akomby sy ny ranosy lahy mba amin'ny rano sy ny volon'ondry jaky sy ny isopa ka nafafiny tamin'ny boky sy ny vahoaka rehetra. Dia hoy izy, ity no rano fanekena izay nandidian'Andriamanitra anareo ary ny tabernakely sy ny fanaka rehetra enti manao fanompoam-pivavahana dia nofafazany rato izany koa. Ary saika diovina amin'ny raha avokoa ny zavatra rehetra araka ny lalàna, fa raha tsy misy ny raha latsaka dia tsy nisy famelan-keloka. Amen. Hitantsika Mosesy
fanasainana mafy ny raha, mbola ny raha zanakomby, ny raha zanosolahy nao fa fotoana zany, dia ny fitaovana rehetra nampiasaina mila fafy ny raha, vao zay madio, vao zay masina. Amen. Dia ihany koa nanambara izy hoe ny fanaka rehetra tao amin'ny fanompoam-pivavahana zany dia ny fafazana raha, mila fafitsika ny rahan'i Jesosy ireo zavatra rehetra ampiasaintsika, fitaova ampiasaintsika ireo, na any am-piangonana na ny trano ao an-tranontsika, mila fafy ny rahan'i Jesosy. Tamin'izany fotoana zany raha biby, fa amin'izao fotoana izao ny rahan'i Jesosy no fafitsika amin'ny toerana rehetra misy atsika sy izay rehetra ampiasaintsika, satria izy raha tsisy ny raha latsaka dia tsy misy famelan-keloka, tsy voavela ny helokantsika raha tsy teo ny rany zanak'ondry. Haleluya. Ilaitsika ny rany Jesosy, ilaitsika ny rany Jesosy ry havana, zava-dehibe ny rany Jesosy. Aoka tsy ataontsika tsinitsinina, ampiasao ny rany Jesosy, na mandeha anao, na mitoetra anao, na iza misy anao, ny rany Jesosy no fafazo, ny rany Jesosy foana no fafazo. Haleluya. Diny fahatelo amby roapolo, koa dia tsy maintsy no diovina tamin'ireny ny tandindon'ny zavatra any an-danitra, fa ny tena ny zavatra any an-danitra koa dia tamin'izay fanatitra tsara noho ireny, fa Kristy tsy mba niditra tao amin'izay fitoerana masina natao tanana, izay tandindon'ny tena fisaorana masina, fa ho any an-danitra tokoa, mba isehoany ho antsika. Mba iseho eo anatren'Andriamanitra ankehitriny ho antsika, ary tsy niditra izy mba hanatitra ny tenany matetika tahaka ny mpisorona be miditra ao amin'ny fitoerana masina. Isan-taona mitondra ny rany zavatra hafa, fa raha izany dia tsy maintsy ho nijinja matetika izy hatr'izay nanaovana izao tontolo izao, fa ankehitriny dia efa naseho indray mandeha tamin'izao andro tamin'izao andro farany izao izy, mba hanafaka ny ota amin'ny nanaterany, ary tahaka ny fanindrena ny olona ny hofaty indray mandeha, ary rehefa afaka izany dia izy fitsarana dia tahaka izany koa Kristy rehefa natolotra indray mandeha hitondra ny otany maro, dia iseho fandroany tsy amiota amin'izay miandry azy ho famonjena. Amen. Haleluya. Izay zany hoe Jesosy zany tsy niditra, fa namafisana an'izay hoe tsy niditra hoe intelo inefatra ao amin'ny toerana masina, fa indray mandeha monja izy tonga anitra ny fihavanantsika tamin'Andriamanitra. Haleluya. Ka ny rano Jesosy zany dia ho fanadiovana antsika, ny ara-panahintsika. Haleluya. Haleluya. Hiditra antsika amin'izao fotoana izao amin'ny vavaka,
voarainao teo ny teny rehetra, voarainao teo fa ny rano Jesosy dia important indrindra, zava-dehibe ny rano Jesosy. Halleluja. Ny rano rery ihany no nitondra ny fahotana zao tontolo zao, niaritra ny mafy izy, niaritra ny fijaliana izy. Kaoka antsika tsy hanao atsirambina an'izany, aoka antsika tsy hanao atsirambina an'izany. Oh, karikosiaka Jesosy, Jesosy malala. Halleluja. Mivavaka ataontsika amin'izao vavaka antsika amin'ny rano Jesosy, gataka antsika ny rano Jesosy araka ny voalaza rehetra teo, fa tsy ny rano biby tsony no nentina teo amin'ny toerana masina indrindra, fa ny rano Jesosy niditra amin'ny fitoerana masina dia zasanao ilay fitoerana masina. Tiany Jesosy hidirana, tiany Jesosy hanjakany, avelao Jesosy hiasa tanteraka aminao amin'ny alalan'ny rano masina, amin'ny alalan'ny rano mahery. Halleluja. Vavaka antsika nadio ny tenantsika amin'ny rano Jesosy dia aoriantsika mangataka ny rano Jesosy. Halleluja. Terirantsika anatin'izay. Amen. Voalohany indrindra antsika nadio ny tenantsika amin'ny rano Jesosy araka ny endrika teo hoe ny rano nafafy. Nafafy ny rano Jesosy, nafafy ny rano zanak'ondry amin'ny toerana rehetra, ny amin'ny entana rehetra mirasa. Dia amin'izao fotoana izao ny toerana misy antsika fafitsika ny rano dia amin'ny vatantsika tsirairay. Afafazo ny rano Jesosy, aza mijery lery ianao, afafazo. Fa rehefa tonga ny rano Jesosy ho tsapanao, misy fiovana, misy manadio ny tenanao, na ianao ry mahatsapa ohatra misy zavatra miditra any anatinao. Halleluja. Mitsangana ianao amin'izay tsy matory. Halleluja. Mangataka ny rano zay Jesosy anadio anay. Mangataka ny rano zay Jesosy anadio anay. Mangataka ny rano zay Jesosy satria ny rano no manadio anay. Araka ny tenin'Andriamanitra teo, araka ny teny izay voalazanao teo Tovo malala. Fa mila fitoerana masina ianao, mila fitoerana masina ianao hitoeranao. Afafinay amin'izao fotoana izao, amin'izao toerana izao ny ranao Jesosy. Afafazo ny rano Jesosy amin'ny toerana misy ianao. Mandritra ny adiny roa antsika angataka ny rano Jesosy. Mandritra ny adiny roa. Halleluja. Jesosy malalo, afafinay ny rano amin'izao toerana izao. Afafinay ny rano amin'izao toerana izao fanay masina. Afafinay ny rano Jesosy. Afafinay ny rano Jesosy amin'izao trano izao. Any amin'ny toalette, amin'ny sambra, amin'ny tolam-baravarana, ny rano Jesosy. Ny rano afafy amin'ny sakafo anay, ny rano afafy amin'ny sakafo anay, ny amin'izay rehetra tsapain'ny tananay, ny amin'ny rano sotroinay, ny rano afafy Jesosy amin'ny bafla, amin'ny telefona, amin'ny televizion, ny rano afafy Jesosy, ny rano afafy Jesosy, ny rano afafy Jesosy, ny amin'ny plafond, ny amin'ny atmosfera, par terre, ny rano Jesosy, ny rano afafy Jesosy, ny rano afafy Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, afafy ny rano Jesosy, ny rano afafy Jesosy, ny rano afafy Jesosy amin'izao toerana izao, ny rano Jesosy afafy, afafy amin'ny toerana misy anay, ny trano misy anay, ny fatoriana, ny fandriana, ny rano afafy, ny varavarana, ny varavarakely, ny rano afafy, ny rano afafy,
Ny ranao fafy amin'izao fitoeran'izao tompo. Ny ranao fafy Jesosy. Ny amin'izay rehetra ampiasainay, ny amin'izay rehetra raisin'ny tananay, ny amin'ny sakafo miditra amin'izao trano izao. Ny ranao fafy Jesosy. Ny ranao fafy Jesosy. Ny ranao fafy Jesosy. Amin'ny akanjo anaovanay, ny amin'ny kiraro anaovanay. Ny ranao afafy. Ny ranao afafy. Ny ranao afafy. Ny ranao afafy. Ny ranao Jesosy. Afafinay ny ranao. Afafinay ny ranao Jesosy. Ilay ranao mahery. Ilay ranao mahery amin'izao toeran'izao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Afafy ny ranao. Afafy ny ranao Jesosy. Afafy ny ranao Jesosy. Afafy ny ranao Jesosy amin'izao toeran'izao. Afafy ny ranao Jesosy amin'izao toeran'izao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao masina. Ny ranao masina. Afafy amin'izao toeran'izao. Ny ranao masina. Ny ranao masina. Afafy amin'izao toeran'izao. Afafy amin'izao toeran'izao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Afafy ny ranao. Afafy ny ranao. Afafy ny ranao. Ny rano zanak'ondry. Ny rano zanak'ondry. Ny rano zanak'ondry. Ny rano zanak'ondry. Afafy ny rano Jesosy. Afafy ny rano Jesosy. Afafy ny rano Jesosy. Afafy ny rano Jesosy. Amin'izao toeran'izao. Amin'izao toeran'izao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Afafy amin'ny sakafo anay. Amin'ny toerana misy anay. Amin'ny toalety ampiasainay. Ny ranao Jesosy. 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 Manadio an'izao toeran'izao. Manadio an'izao toeran'izao. Koya vashakaria baba. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy amin'izao toeran'izao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Toeran'izao ny ranao. Ny ranao Jesosy afafy amin'ny sakafo anay, amin'ny akanjo anaovanay, amin'ny fitafy anaovanay. Ny ranao Jesosy. Koria vashakaria baba. Rano Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Afafy amin'izao toeran'izao. Afafy amin'ny sakafo anay. Afafy amin'ny sakafo anay. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Afafy amin'ny toerana misy anay. Afafy amin'ny tolam-baravaranay. Amin'izao fondation zao trano zao. Ny ranao fafy Jesosy. Ny ranao fafy Jesosy. Ny amin'ny fil, ny amin'ny internet, ny amin'ny bafla. Ny ranao afafy. Ny ranao afafy. Ny ranao afafy. Ny rano zanak'ondry. Ny rano zanak'ondry. Kadaba shekaria baba. Ny ranao Jesosy. Yariaba skaria baba. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy amin'izao toeran'izao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao mahery. Ny ranao Jesosy. Ny ranao mahery. Ny ranao dado. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy amin'izao toeran'izao. Ny ranao Jesosy amin'izao toeran'izao. Koria basiakaria baba. Fafinay ny ranao Jesosy. Fafinay ny ranao Jesosy amin'izao toeran'izao. Fafinay ny ranao Jesosy amin'ny lakozia, amin'ny chambre, amin'ny toilette. Fafinay ny ranao amin'ny rano, amin'ny rano sotronay, amin'ny rano andronay. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Afafy ny rano Jesosy. Afafy ny rano Jesosy. Afafy ny rano Jesosy. Afafy ny rano Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Afafy amin'izao toeran'izao. Ny ranao afafy amin'izao toeran'izao. Ny ranao afafy amin'izao toeran'izao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Afafy eny amin'ny arabe. Afafy eny amin'ny arabe. Afafy eny amin'ny hôpitaly. Afafy eny amin'ny pharmacie. Ny ranao Jesosy. Any amin'ny tsena. Afafy ny ranao. Afafy ny ranao. Afafy ny ranao. Any amin'ny toerana maro samihafa. Afafy ny ranao. Any amin'ny fiangonana. Amin'ny fiangonanao Jesosy. Ny rano afafy. Ny rano afafy.
nirana fafe, nirano tesoso, nirano mayere, nirano masna, nirano tesoso, afafe, Adam tuera na samyafa, nirano tesoso, nirano tesoso, nirano tesoso fafe, nirano tesoso le masna, nirano tesoso, nirano le mayere, nirano le masna, afafe tesoso, Adam tuera pivavana reta, Adam misachan misanaitrara yave, niran tesoso fafe, niran tesoso fafe, wanse manatka tesoso, manditanzo viva dikana zo, nirano tesoso, nirano nusutunai, nirano nantitunai, nirano yaronai, nirano tesoso, nirano tesoso, nirano tesoso, nirano tesoso, nirano tesoso, Adam tuera na misanai, nirano tesoso, afafe nirano, afafe nirano, afafe nirano, afafe nirano, erano mayere, erano mayere, am tuera na misanai, papazo da tesoso, am tuera na misanao, nirano tesoso, rano tesoso, rano mayere, am so tuera so, nyam tuera na misanai, nyam tuktai, am teleanai, nirano tesoso, nirano mayere, nirano mayere, nyarun tuktai, nyam diana yaleanai, nirano tesoso fafe, par terra, nirano fafe, oh hallelujah, nirano tesoso, wanum kam tena tigams of tonjo, have a fashion ran tesos, wanum kam tena no, hallelujah, tesos malalo, mangata kan rano sekechin, nirano tesoso, afafe am tena nae, Satiza in tempula masna, sare fituera na masna ituera nao. Nirano tesoso, manum kam luanae, manum kam luaku nirano tesoso, nirante sosi, mana juni luaku, mana juni fulku, nirano tesoso, manala nutrienta, nirano tesoso, mana juni luaku, mana san luaku, nirante sosi, mana san ferceretaku, nirano tesoso, mana giù ferceretaku, nirante sosi, mana giù ferceretaku, nirano tesoso, mana giù ferceretaku, nirante sosi, mana giù ferceretaku, nirante sosi, mana la fercereta na ratreta, fercereta na sotutuli so, e sura brano tesoso, nirano mana giù fercereta nai, manafa kan sacha mi fercereta na yu, fercereta la malutreja, nyalam rante sosi, nirano tesoso, mi kurina mi luanayo, amni full nayo, nirante sosi, sachite soso fata tona nisan vulduanai, nirano tesoso, mana juni luanai, nirano tesoso, manalan kranna tisreja, se tisa tiaviam no, foca nirano tesoso na von kranna nai, aneteli saviam non mit nam nu, luanai un fissaina na yu, tiubam rano tesoso, nirante sosi, amne fissainaku, nirante sosi, mana jun fissainaku, mana jun veteretaku, nirante sosi, tiubam rante sosi fissaina no, tiubam rante sosi, eva delivrance na fante sosi no you, delivrance, hana fante sosi no, hallelujah, nirano tesoso, mana jun fissaina nai, mana jun vetereta nai, nirano tesoso, ariaba, nirano tesoso, mana jun fissaina nai, mana jun krana nai, nirano tesoso, mana jun vetereta nai, nirante sosi, mana la luto fissaina na reta,
Manajuni krana, manajuni visana, manajuni feteretana, irante sosi, manajuni visana, manajuni feteretana, rante sosi, manajuni rante sosi, eto Calvary, manajuni senanai, manajuni feteretana, rante sosi, rano tesoso, manajuni senanai, manala nutreja, irante sosi, Razarakuji, manajuni senanai, manajuni Razarakuji, rante sosi, manajuni senana, manajuni feteretana, rante sosi, manajuni feteretana, ite sosi, Tubambrano, Irano Tesosio, Manaju Feteretara, Manaju Sarara, Rano Tesosio, Manaju Fetereta, Manaju Fulnai, Manaju Luanai, Manaju Krananai, Rano Tesosio, Rano le Masna, Rano le Calvary, Lupatina Tinu Luano, Manatuana Tesos in Rano Win, Tesosum Kurinam Luanai, in Rano Win, Tesosum Kurinam Luanai, Manajun Luanai, Manajun Krananai, Manajun Veteretanai, Rano Masna, Rano Marna, Rat Manatina now, Nefanu Vunuina, Rano Tesosio, Manajuanai, Manasan Luanai, Manasan Krananai, Manasan Veteretanai, Rano Tesosio, Ramarna, Ramasna. Rado Baratiwarai, Rado Barasarai, and I do much to get to of Tozo. You must know I come to source and to Namran. Hallelujah. Jesus Malado. Jesus. That you for Baslite Jesus. You for the Baslite Jesus, your brother. You for Jesus, the Baslite, your brother. Are you much? You for brother, Jesus. You for brother, the Baslite Jesus, you for brother. Tiuvembrano tesos masnai. Tiuvembrano tesos masnai. Tiuvembrano tesos masnai. Tiuvembrano tesos masnai. Tiuvembrano masnai. Tiuvembrano Hatsunra tesos na jun masnau you. Bayitan funachin. Oh ya maskaria baba.
mrano ni masnai Jesoso. Juba mrano Jesoso ni masnai. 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 Juba mrano Jesoso. Irano Jesoso la tun masnai. Malutun masnai Jesoso. Miter sabampona ni masnai. Juba mrano. Juba mrano. Juba mrano ni masnai. Juba mrano Jesoso. Ayabasira baba. Juba mrano ni masnai. Juba mrano. Irano Jesoso. Irano marajun masnai. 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 Irante sosi. Irante sosi. Irante sosi. Irante sosi. Irante sosi. Marajun masnai. Marajun masnai. Marajun masnai. Irante sosi. Aita sababa von masnai. Aita sabatin lantern masnai. Seriaba. Koya baba. Juve mrano Jesoso. Juve mrano ni masnai. Juve mrano. Juve mrano. Juve mrano. Juve mrano. Juve mrano. Juve mrano ni masnai. Ni masnai Jesoso iracha. Ni masnai ayita zava mnyafu naleta. Juve mrano Jesoso. Juve mrano Jesoso. Juve mrano Jesoso. Juve mrano Jesoso. Juve mrano Jesoso ni masnai. Juve mrano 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 ni ransana kundi. Ni rante sosi. Ni rante sosi. Mana juni masnai. Mana juni masnai. Mana juni masnai. Ni rante sosi. Ni rante sosi. Ni rante sosi. Ni rante sosi. Mana juni masnai. Mana juni masnai. Ni rante sosi. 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 Mana juni masnai. Mana juni masnai. Mana juni masnai. Irano Jesoso. Irano Jesoso. Mana juni masnai. Mana juni masnai. Irante sosi. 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 Mana juni masnai. Irante sosi. Manasan masnai. Manasan masnai. Irano Jesoso. Irano Jesoso. Irano Jesoso. Mana juni masnai. Manasan masnai. Nirante sosi. Nirante sosi. Nirante sosi. Ayabashkara baba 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 baba. Jesoso ni masnai. Juve mrano Jesoso ni masnai. Juve mrano Jesoso. Juve mrano Jesoso. Nyam ni lela chika. Ni lela chika ujuvun Jesoso am ni rania. Angato mi Jesoso anajo ni lela chika yo. Am ni ranza na kunti. Hallelujah. Jesus malalo Juve mrano ni lela nai. Juve mrano ni lela no Jesus. Ni lela nai Jesus Juve mrano. Juve mrano Jesus ni lela nai. Juve mrano Jesus ni lela nai. Juve mrano Jesus ni lela nai. Juve mrano Jesus. Juve mrano Jesus. Nirano mana juni lela ko. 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 Juve mrano ni lela ko. Juve mrano ni lela ko. Kariaskira baba. Juve mrano ni lela ko. Juve mrano ni lela ko. Juve mrano ni lela ko Jesus. Juve mrano Jesus. Nirano Jesus ana juni lela ko. Nirano Jesus ana juni lela ko. Nirano Jesus ana juni lela ko. Nirano Jesus anala
anaran'ny izy rehetra ny rano zanak'ondry ny rano Jesosy ny rano Jesosy anala ny loto rehetra amin'io lelako eo ny rano Jesosy manadio ny lelako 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 antsoiny rano Jesosy anadio ny lelanao satria io lelantsika misy mamatotra misy saina mamatotra ny rano Jesosy ny afaka manapatapaka an'izany Jesosy Jehovah amin'ny rano ny lelanay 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 Jehovah amin'ny rano Jesosy Jehovah amin'ny rano Jehovah amin'ny rano ny rano Jesosy manadio ny lelako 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 angatao diovon Jesosy satria lelantsika no miteniteny foana amin'io lelantsika no mifosafosa amin'io lelantsika no mikritika olona angatao rano Jesosy anafaka antsika an'izany fatotra reny rehetrarehetra reny kieza izany no antony tongava Jesosy teo masijaliana ho fanavotana ho fanafana amin'ny fatotra rehetra mangeza atsika ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy manala ny tsizy rehetra amin'io lelako io ny fatotra rehetra ny ozona rehetra Jesosy tafavoaka n'io lelako io ny ranao manadio ny ranao manasa ny lelako manasa ny lelako manadio ny lelako ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy manadio ny lelako manadio ny lelako manasa ny lelako manasa ny lelako ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy manadio ny lelako manadio ny lelako ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy manadio ny lelako manadio ny lelako ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy manadio ny lelako manadio ny lelako ny rano Jesosy ny rano Jesosy manadio ny lelako manadio ny lelako manadio ny lelako rano Jesosy rano Jesosy rano Jesosy manadio ny lelako manadio ny lelako manadio ny lelako ny rano Jesosy manala ny fatotra manala ny keza ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy wafanao zay wafanao fatotra ny fatotra mangeza nay ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy manadio ny lelanay manadio ny lelanay ny rano Jesosy ny rano Jesosy manala ny fatotra amin'ny lelanay ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy Kariabaskera baba mitra dimension mitra dimension ianao angatao rano Jesosy satria rano Jesosy no mitondra fiainanao atsika no mitondra fiainanao atsika ny rano Jesosy no manala ny loto rehetra ny ranao Jesosy anadio ny tempolony izy Jesosy ianao udioviny amin'ny rany ny ranao Jesosy manadio ny lelako manadio ny lelako manadio ny lelako ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy manadio ny lelako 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 ny rano Jesosy anomboka iambina amin'ny lerana izay ka diovy Jesosy diovy amin'ny ranao dado diovy amin'ny ranao Jesosy diovy amin'ny ranao ny lelanay diovy amin'ny ranao ny lelanay diovy amin'ny ranao ny lelanay ny ranao manadio ny lelanay ranao manadio ny lelanay ranao manadio ny lelanay ranao Jesosy ranao mahery ranao masina ranao mahery ranao masina ranao mahery manadio ny lelanay manadio ny lelanay manadio ny lelanay ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano zanak'ondry ny rano zanak'ondry manadio ny lelanay manadio ny lelanay manadio ny lelanay malakarabo siekarabo koria wasikaria baba irano Jesosy manadio ny lelanay manala ny pendina manala ny tasy manala ny tsizy rehetra amin'io lelanay ny lelany menarana rehetra miala miongotra amin'ny ranao ny rano Jesosy ny rano Jesosy manadio manasa ny lelako manasa ny lelako ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy manadio ny lelako
mana junelako, mana junelako, mana junilelako, manala pent na letra, nilela tizreta, nilela mkritika letra, nilela mfuza letra, nilela makala letra, tiuvna mrante sosi, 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 lairansa na kundi, lairansa na kundi, lairansa na kundi. Hallelujah. Hands off tozotika. Tiuvna Jesus amrani. Nisuftika. Nisuftika yumaluto. Nisuftika io mieno teny rehetra ty voahevitra, mieno teny fampianarana tsy izy, fampianarana rehefa tsy araka sitrapon'Andriamanitra. Raha ohatra ka mieno an'irentsika dia tafalatsaka ao anatsika, lasa manova ny diatsika. Ka koa dioviny Jesosy amin'ny rano hoe sorony ny fampianarany diso rehetra tafiditra ao anatin'ny soritsika. Halleluja. Ny ranao Jesosy, manadio ny sofinay ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofinay. Diovy amin'ny ranao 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 dado. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao sofinay. Diovy amin'ny ranao sofinay. Diovy amin'ny ranao ny sofinay. Diovy amin'ny ranao sofinay. Diovy amin'ny ranao sofinay akavia akavanana. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ka eno ny feonao. Diovy amin'ny ranao. Esoro ny boson rehetra. Esoro Jesosy ny teny maloto. Ny ran'izao tontolo izao. Ny fampianarany diso. Tafiditra amin'ny sofinay io. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio ny sofinay. Manadio ny sofinay. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Ny ran zanak'ondry. Ny ran zanak'ondry. Manadio ny sofinay. Manadio ny sofinay. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao sofinay. Kariaskera bashakari. Criez devant l'Éternel. Criez devant le Seigneur pendant cette jeûne. Criez, il va nettoyer tout. Tout, il va nettoyer. Wamasini tena tigara manaikisiga. Wamasini amnirani. Satini temple desasianao. Sasianao le temple masna. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofinay. Tsy alaky ien vao misy olo amin'ny teny sofinay dia rangaranga ien fampianarana tsisy, ien teny lainga, ien fijoroana vavolombelona lainga. Diovy ny ranao Jesosy ny sofinay. Diovy ny ranao Jesosy. Diovy ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao. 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 Diovy amin'ny ranao sofinay. Diovy amin'ny ranao sofinay. Diovy amin'ny ranao sofinay. Diovy amin'ny ranao sofinay. Akavia akavanana. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Manadio ny sofinay. Manadio ny sofinay. Manadio ny sofinay. Manadio ny sofinay. Ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy. Manadio ny sofinay. Manadio ny sofinay. Manadio ny sofinay. Manadio ny sofinay. Ny ran Jesosy. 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 Ora baba. Ny ranao Jesosy. Ny ran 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 Jesosy. Manadio ny sofinay. Manadio ny sofinay. Kiaria baskera baba. Azofotozotika tondra ny fotika. Io fotika maloto io. Ento amin'ny Jesosy dioviny. Ento amin'ny Jesosy dioviny amin'ny rany. Jesosy diovy amin'ny ranao ny fogo. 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 Diovy amin'ny ranao ny fogo Jesosy. Ny fo mora testa. Ny fo be fialonana. Fo metsara velatsy. Diovy amin'ny ranao Jesosy.
Chuba mrano ni fugo. Chuba mrano ni fugo. Irante sosi. Irante sosi. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Irante sosi. Irante sosi. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Irante sosi. Irante sosi. Irante sosi. Irante sosi. Irante sosi. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Irante sosi. Irante sosi. Irante sosi. Mana juni fugo. Mana san fugo. Nifuma lutu yala. Nifumi afnafna. Nifumi atara verati. Nifuma kaala. Nifumi ratesta. Tubem rano te socio. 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 Tubem rano te socio ni fugo. Irano mana juni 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 fugo. Ni fugo ajua gata kataka. Ni fugo gata kataka tiu. Tubem rano. Tubem rano. Tubem rano. Tubem rano. Irante socio. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Irante socio. Irante socio. Mana juni fugo. Irante socio. Irante socio. Mana juni fugo. Yalan fumura testa. Yalan fume afnavna. Ifume atara verati. Arias Gloria basqueira baba baba. Trada o tesouro. Trada o tesouro para de fogo. E fogo tesouro. Silvebrada. Silvebrada o tata banana. Eu fumati o tesouro. Oh, eu não sei se bateu a bonita itano. Silvebrada. Silvebrada. Silvebrada fogo. Silvebrada de fogo. Silvebrada fogo. Silvebrada fogo. Silvebrada fogo. Silvebrada de fogo. Irante soze. Irante soze. Irante soze. Mana juni fogo. Mana juni fogo. Mana juni fogo. Irante soze. Cario bosque caria baba. Oria bosque caria baba. Irante soze. Irante soze. Irante soze. Mana juni fogo. Mana san fogo. Silvebrada soze. Ufuma gata kataga. Ufuti sulutu. Ufuti spectra. Ufuma mira pirata. Inarote sozo. Angara na funai. Chubam rano. Chisabam yafna tun. Chisabam yafna tun am yufuna yu. Chubam rano. Chubam rano. Chubam rano. Chubam rano fugo. Chubam rano fugo. Irante sozi. Irante sozi. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Mana sani fugo. Irante sozi. Irante sozi. Irante sozi. Irante sozi. Irante sozi. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Mana juni fugo. Riabaskeiraba. Riabaskeiraba. Mara carabosta cariaba. Macariararararararararaba. Ya cariaba, se cariaba. Chuva blanca soce funao. Ni putica chuva blanca soce. Mara carabosque cariaba cariaba. Macarabosta cariaba yara. Yarabosta cariaba. Irano te soso marajuri funai. Irano te soso marajuri funai. Irano te soso marasan funai. Irano te soso marasan funai. Irano te soso. Borra bastira ba. Mare cariaba sia cariaba. Irante sosi. Irante sosi. Irante sosi. Irante sosi. Marajuri fugo. Irante sosi. Marajuri fugo. Manalan fatra. Manalan fatra reja. Salama itan futka misfat patra. Misfat patra. Fanranze sos manala zani. Manita kita lanzani. Irante sosi. Irante sosi. Manajuni funai. Manajuni funai. Ya futi. Ya futa gata kata kan funai. Angala ara funai. Tisaba mnyafna onatun funai. Tuba mrana ute sosio. Tuba mrana. Irante sosi. Mikurina natun funai.
funai, mikurina natun funai, mikurina natun funai, nirante sosi, nirante sosi, nirante sosi, nirante sosi, nirante sosi, nirante sosi, manatunifu, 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 hallelujah, mokaraba, yerarara, shesi, yekararara. Harabaskera baba. Yerabaskera baba baba. Ramaduka fura wena madita zofatikana fagatara Jesus. Amange no Jesus. Mande dinga na isi. La teologia katona tun combat spirituel. Nanditan moi combat spirituel. Azaratena c'est programme de société. Azaratena. C'est lui qui va nous délivrer. C'est lui. Je sens la présence du Saint-Esprit. Ne rate pas. Pendant 15 jours, on demande le sang de Jésus. Tu vas voir sa gloire. Jésus. Lave ma main par ton sang, papa. Lave ma main par ton sang, papa. Oh, Riabaskera, baba. Et homme de sauce, Tana, no Dieu. Et homme de sauce. Tu vas te trouver, mais tu ne sais pas, you Tana, no you. Tu vas te trouver, mais tu ne sais pas, you Tana, no you, la palayero, Jesus. Jésus. Et toi, ma main, Seigneur Jésus. Lave ma main par ton sang. Nettoie ma main par ton sang, Jésus. Lave ma main par ton sang, Yahweh. Lave ma main par ton sang, Jésus. Garia Maskera, Baba. Balutu Tanana, Jesus. Tanana Zaza. Ahora tu masturbation. Para tu fora Tanana. Tu vas bravo, Jesus. Tu vas bravo, Tanana. Koya Maskera, Baba. Tu vas bravo, Jesus. Ora você, cara, Baba. Tu vas bravo, Tanana. Oh, il y a des crimes dans nos mains, papa. Oh, la bachagaria, baba. Tu vas bravo, Tanana, Jesus. Nana, Sasa, Tanana, Maluto. Namunula, Tanana, tu vas bravo. Oh, la bach. Oh, la bach. Oh, la baba. Tu vas bravo, Tanana, Jesus. Tu vas bravo, Tanana, Jesus. Tu vas Tanana. Maluto, Tanana, Jesus. Tu vas bravo, Jesus. Tu vas bravo, Jesus. Tu vas bravo, Jesus. Tu vas bravo, Jesus. Rajesos mara juntanaku. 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 Rara Jesoso. Rasarakuji. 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 Titararaiti di tapastati. Di tapastati. Saretareta zareva tekero. Satite soso. Tira toya kuka mzari. Tira toya tabatapa di zare. Chuabrano itarare. Chuabrano. Chuabrano tarare. Chuabrano Jesoso tapasabatabaluto tarare.
Chubabrano Tado, Chubabrano Tarago, Chubabrano Tarago, Chubabrano Tarago, Chubabrano Tarago, Chubabrano Tarago, Tesoso, Chubabrano Tarago, Lava Baba Baba Tosa, Chubabrano Tesoso, Chubabrano Tarago, Chubabrano Tesoso, Ratesos Marajutara, Ratesos, Carabos, Chubabrano Tesoso. Chubabrano Tesoso, Chubabrano Tararai Tesoso, Tanamana Kulkuli, Tanamana Kulkuli, Tesoso, Chubabrano, Manakamano Kulkuli Tanarai, Chubabrano Tesoso, Mano Sunyam Sabata Tekeno. Oh, Yabaskera, Baba. Chubabrano Tesoso. Oh, Yabaskera, Baba. Chubabrano, Manotara Tastis is a Chubabrano. Chubabrano Taranai. Chubabrano Tesoso. Sasawabrano Taranai. Garia Baskera, Bakaria Baskera. Kosia Karia Baskera, Baba. Corra baba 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 baba. Jesus. Tukta tika udu tika vra Jesus. Jesus malado. Tuda tukta na ito na tiano se. Jesus, ai cosa na terra di tutto. Chubabrano Jesus ni tuktai. Dana dianem tuera na tina castano. Anem tuera tina mefuna tanao. Chubabrano Jesus. Dinano Jesus maraturi tutto. Chubabrano Chubabrano Baba, lave nos pieds par ton sang, Jésus, le sang de Jésus, lave nos pieds. Le sang de Jésus, lave mes pieds. Sang de Jésus, lave mes pieds. Le sang de Jésus, lave mes pieds. Le sang de Jésus, lave mes pieds. Le sang de Jésus, Garia Baskeramo. Moria Baskeria Baba. Magaria Baskeria Baba. Le sang de Jésus coule. Le sang de Jésus coule dans nos pieds, dans nos genoux, que nos genoux fléchissent devant toi, papa. Lave-nous par ton sang, papa. Lave nos pieds par ton sang. Le sang de Jésus lave nos pieds. Le sang de Jésus lave mes pieds. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus lave mes pieds. Lave mes pieds par ton sang. Se sombrano tutto del socio. Se sombrano di tutto. Se sombrano del socio. Se sombrano del socio di tutto. Se sombrano del socio di tutto. Se sombrano del socio di tutto. Se sombrano del socio. Se sombrano tutto. Oria maschera baba. Oria maschera baba. Se sombrano del socio tutto. Se socio. A fat patarezza del socio più tutto. Nilano del socio baraturi tukchai. Nilano del socio baraturi tukchai. Nilano baraturi shenulai. Nilano del socio
socio bicurira softoso. Irano de socio para Dio di serure. Para Dio di tutte. Irano Bayeri. Irano Bayeri. Irano Masra. Irano de socio para Dio di tutte. Irano de socio. Oh, io mi schiera, babà. Rate soci, manajuri tuktu, manajuri tuktu, manasa tuktu, irate soci, manajuri tuktu, irate soci, manajusheduku, irano te socio, oh ya baskera baba baba, oh ya bastiakaria baba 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 baba, era da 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 da. Rano te socio, manajur tuktu, rano te socio, manajur tuktu, rano te socio, manajuri tuktu, irante soci, manajuri tuktu, manajur senuku, irante soci, irante akudi, manajuri tuktu, rante soci, manajuri tuktu, hallelujah, marabose karababa, marakarabosse da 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 da. Softosotika, Hanatuna Kantika, Nifita Fibanatika, Utubu Sosam Nirani, Lairan Masra, Hanatuna Kansina, Ufida Fida Vogata Kataga, Testosio, Tuba Rada de Kazrai, Testosio, Iran Sarakudi, Manajura Manajur Vida Figo, Irante Soci, Manajur Vida Figo, Manajura Kansko, Irante Soci, Manajura Kansko, Irante Soci, as Vida Fida Vovó, Zé Futa Gata que o Loro de Socio, Irano de Socio, Manajura Kansko, Irano de Socio, Manajura Kansko, Irano de Socio, Manajura Kansko. Oh yes, kera baba, atangano bonitana no, hallelujah. Mangatam je soseno, Nirano je sosia rutsao, Ana Junia Kansko, Nirano je sosia rutsao of Tozo, Ana Juni Fita Figo, Ana Juni Fita Figo of Tozo, Taka Jusa, Itzaga da Tolua Sada Federal. Mararararara. Nessuno dopo di accaso fino a firma loto. Itzaga la lua Sada Federal Raya Kuchiga. Itzaga la Sada Federal Tesosi. O Giovna Mirani. We're di Lutretta. Tesos Mararo. Maracara Boscara Baba. Manuela Nancello. Manuela Sada Federal. Manuela Stado Bedala yo. Mitsaga di Saiketini. Ujuvna Mirano, we son of the cat Balutreta. We son of the cat Balutreta. Maracara Bostia Caria Baba. Ujuvna Mirano Sai. Itave Cans Vovao. Tida Fida Vovao. Hair Vovao. Garia Basquera Baba. Oria Bascaria Baba. Mama. Jésus. Le sang de Jésus est puissant.
puissant. Le sang de Jésus est puissant. Le sang de Jésus est puissant. Le sang de Jésus est célébré. Le sang de Jésus est célébré. Le sang de Jésus est célébré. Le sang de Jésus est puissant. Alléluia. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Solid cashback bonus up to 1 crypto le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Nettoie-nous, papa, nettoie-nous par ton sang. Nos habits devenus clairs, nos habits devenus les habits de princesse, de prince. Alléluia. Hamzoftozotika sutunranze sos. Sutuiniranze sos hamzoftozo. Sutuinranza na kundi. Hallelujah. Niranze sos na diuni fanatika. Ni fanatika vofatupatutra rehetra. Hallelujah. Matongatsika tsy mahazo nofy fahitana angalarin'ny devoly, angalarin'ny satana. Ny fangatantsika ny rano Jesosy anadio ny fanatsika miverena ny fanomezam-pahasoavan'Andriamanitra tompo atsika. Alleluia. Jesosy malalo sotro ny rano zay kehitriny anatiovanao ny fanahy raika reoskera bababa. Sotroin-dranao Jesosy, sotroin-dranao satria izany ihany koa no manadio ny taovana rehetra any anatsika, ny amin'ny sakafo rehetra tafiditra any anatin'ny kibotsika io, ny sakafo rehetra tsy avy amin'ny Jesosy ho dioviny amin'ny rany. Halleluja. Jesosy io sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao. Ny rano Jesosy sotroiko, ny rano Jesosy sotroko, sotroko ny rano Jesosy, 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 ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, manadio ny lerako, sotroko ny rano Jesosy kurirany amin'ny tendako, kurirany amin'ny tendako amin'izao fotoana izao, manadio ny tendako, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio ny tendako, mikurinany amin'ny tendanao amin'izao fotoana izao. Angatao rano Jesosy anadio ny tendanao, mahatonga anao tsy afaka mivavaka mahatra, mahatonga anao mora reraka. Oka ny rano Jesosy angatao sotronao, midina any amin'ny feonao, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao, midina amin'ny feoko, midina amin'ny feoko, ny ranao midina amin'ny tendako, ny ranao midina amin'ny tendako, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, miditra any amin'ny avokavoka, miditra any amin'ny poumon, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, miditra any amin'ny ratsan-tanako, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, miditra any amin'ny kiboko, any amin'ny foko, ny rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko. Sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, miditra any amin'ny avokavoka, miditra any amin'ny poumon, miditra any amin'ny intestinko, rano Jesosy, sotroko rano Jesosy amin'izao fotoana izao mikorina, mikorina, manala ny kody rehetra, manala ny pisy rehetra, tafiditra any anatin'ny kiboko, amin'ny sakafo nohaniko, rano Jesosy, mandevina, mandevina ny tizy rehetra, mandevina sakafo tizy rehetra, mandevina ny reoka tizy rehetra, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko.
Raja Sosutuigo, Raja Sosutuigo, Raja Sosutuigo, Raja Sosutuigo, Sutugo Raja Sosi, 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 Niranja Sosi, Niranja Sosi, Sutugo Raja Sosi, Sutugo Raja Sosi, Mitaniam Tolera, Mitaniam La Musla, Sutugo Raja Sosi, Sutugo Raja Sosi, Sutugo Raja Sosi, Sutugo Raja Sosi, Sutugurana Jessosia, Halmiram Constantinam Jessosia now, Sutuguna Jessosi, Sutuguna Jessosi, Sutuguna Jessosi, Manala Retinareta, Nia Retinareta, Sutuguna Jessosi, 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 Sutugura Jessosi, Mitanem Afkavka, Mitanem Pulmão, Mitanem Intestine, Mitanem Cara, Mitanem Kibum, Vantra, Ina Jessosi, Hanem La Musco, Ina Jessosi, Hanem Tugto, Mikurinam Zoftoso, Hanem Fernareta, Ina Jessosi, Ina Jessosi, Sutugura Jessosi, Sutugura Jessosi, Sutugura Jessosi, Karias Kiraba, Koreabas Kirababa. Sutugurante sosi, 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 Mita the fatagums of the soul, Mita the atom fatanums of the soul, Nirante sosi, Sutui nante sosi, Sutugurante sosi, Mikurina manum kam loka the faradigo, Sutugurante sosi, Marakarabas. Kora baba baba. Sutugurate sosi, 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 Irate sosi, Sutugo, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Irate sosi, Kurira, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Irano sosi, Irano sosi, Mikurira natko, Mikurira natko, Sutugurate sosi, Karios, Karibakara, Bukaribas, Oyakada, Yakada, Bakaria, Bakasia, Karia Baba, Makaria, Makaraba, Sekaria Baba, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Mana Junifanaku, Nifanaku, Rabofata, Nuani, Irante sosi, Tugu, Rante sosi, Manavagan Fananai, Hanenat Rano, Hanenat Fasana, Hanenat Tiala, Suturendrano Tesoso, Irante sosi, Marigarabos, Kariaba, Nikarabas, Kariaba, Yarabas, Kariba, Yakada. Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi, Nirante sosi, Sutuigo, Nirante sosi, Sutuigo, Sutugurate sosi, Sutugurate sosi,
sang de Jésus, le sang de Jésus. Je vois le sang, mon envoie le sang, mon envoie le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Je vois le sang, je vois le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de l'agneau. Je vois le sang, je vois le sang, le sang, le sang, le sang me purifie, le sang me lave, le sang me sanctifie, le sang me purifie, le sang me sanctifie, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Je bois le sang, je bois le sang, mon envoie le sang, mon envoie le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon envoie le sang, mon envoie le sang, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de Jésus. Le sang de Jésus, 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 le sang de Jésus. Je bois le sang, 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 mon envoie le sang, mon envoie le sang, mon envoie le sang, je bois le sang de l'agneau, le sang de Jésus, je bois le sang. Kora boskera baba, kora boskera baba. Je bois le sang, je bois le sang, mon envoie le sang, mon envoie le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, mon envoie le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, mon envoie le sang, mon envoie le sang, mon envoie le sang, mon envoie le sang, qui a Nous avons mon envoie le sang, mon envoie le sang. Mon envoie le sang, mon envoie le sang, mon envoie le sang, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, mon envoie le sang, mon envoie le sang, mon envoie le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, le sang, le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, purifiez-nous papa, lavez-nous papa. Purifiez-nous papa, purifiez-nous papa, par ton sang, purifiez-nous Jésus, purifiez-nous papa, purifiez par ton sang, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, il rend Jésus, manatiwanai, sutuinai, manafaganai, il rano Jésus, il rano Jésus, sutuinai,
Se manafakaren fotanarit. Manafakaren piezo satanarit. Sutugundaro Jesus yo badara luktureta de lataraya. Badara luktureta. Rante sosutriku. Rante sosutriku. Rante sosutriku. Rante sosutriku. Rante sosutriku. Rante sosutriku. Rano Jesus yo. Rano Jesus yo sutureraro. Sutuguran Jesus, sutugurano. Anafakat falanay. Anafakat falanay. Mon amour est sang de Jésus. Mon amour est sang de Jésus. Le sang de Jésus. Mon amour est sang de Jésus. Mon amour est sang de Jésus. Le sang de Jésus me délivre. Le sang de Jésus me délivre. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus me délivre. Tous ceux qui sont capturés dans mon âme. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus me lave. Le sang de Jésus me délivre. Me sanctifie. Me purifie. Le sang de Jésus. Mon amour est sang. Mon amour est sang. Mon amour est sang. Mon amour est sang. Je bois le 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 sang. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Mon amour est sang. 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 Que le sang me purifie. Que ma tête à mes pieds. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Mon amour est sang. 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 Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus me lave, me purifie. Tout ce qu'il a les tâches. Tout ce qu'ils ont voûté. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois. Je bois. Je bois. Mon amour. Mon amour est sang. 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 Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Mon amour est sang. Yara bastia.
bois ton sang, Baba. Je bois ton sang. Le sang de Jésus me délivre. Le sang de Jésus libère tout ce qui est dans les captifs. Le sang de Jésus, mon envoi le sang, mon envoi le sang, mon envoi le sang, mon envoi le sang. Tout ce qu'ils ont préparé dans le monde des ténèbres, que le sang de Jésus, le sang de Jésus, fait-les tomber. Le sang de Jésus, tout ce qu'ils ont envoyé, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le détruisant, le sang de Jésus, tous les miroirs, tous les télévisions, le sang de Jésus, le sang de Jésus, tout ce qu'ils ont pris mon âme, où ils ont mis mon photo, où ils ont mis mon vidéo, que le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le briser, le détruire, makarabase karababa, yararararara. Oh, je vois ton sang, Baba. Ton sang me libéré. Ton sang me purifié. Je vois ton sang, Jésus. Je vois ton sang, Baba. Ton sang me lave de tout dans ma tête, mes pieds. Que mon âme sorte dans l'air tombeau. Que mon âme sorte dans l'air prison. Que mon âme sorte. Que mon âme sorte. Par le puissant des sang de Jésus. Par le puissant des sang de l'agneau. Marabasia Garababo. Makarabasia Garababo. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Délivre mon âme, Papa. Délivre mon âme, Papa. Où ils sont mis dans les cases, dans les prisons, dans la mer, sous la mer, sous la forêt, dans la forêt, où ils sont par terre, sous la terre, dans les cimetières. Le sang de l'agneau, le sang de Jésus me délivre. Marabasia Garababo. Marararabo. Yarararabo. Je bois ton sang. Je bois ton sang. Le sang de Jésus. Ni rende sosi. Manavakanda de sosi. Manavakanda de sosi. Ni rende sosi. Ni rende sosi trigo. Ni rende sosi. Ni rende sosi. Mayeri. Ni rende sosi. Oh, yabasya kariya baba. Oh, la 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 la. L'agneau sur le trône. Oh, les ciels adorent le sang de Jésus. Les ciels adorent le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Je bois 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 le sang de Jésus. Surtout que dans des sauces. Surtout que dans des sauces. Surtout que dans des sauces. Marararararabos. Yarararararabos. Surtout que dans des sauces. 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 Ni dans des sauces. Les matos calvari. Ni rendre rien manafakai. Ni rendre rien manafakai. Surtout que dans des sauces. Ni dans des sauces mayeri. Rendre des sauces mayeri. Rendre des sauces manafaka. Rano des sauces yo. Surtout que rano. Surtout que rano. Surtout que rano. Devant le trône de la grâce. Devant le trône de la grâce. Je bois ton sang, Jésus. Je bois ton sang, Papa. Je bois ton sang. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Makarabos. Yarara. Jésus. Oh, le sang de l'agneau. Le sang de Jésus est puissant. Acclame-le. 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 Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Bois-le. Bois le sang. Bois le sang. Il a la vie dans le sang. Il a la vie de sainteté. Il a la vie de pureté. Il a la vie de fidélité dans le sang de Jésus. Mis une femme sinana, mis une femme rinana, mis une fianana, mis une fiadanana, mis une fifalina, ni rante sosi, sotui, marabase karababa.
Tukudrano Jesus. Tukudrano Jesus. Tukudrano Jesus. Ariabas, Kariabas. Yarabas. Tukudrano Jesus. Tukudrano Jesus. Tukudrano Jesus. Mon emboie les sang, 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 mais mira qui est mort. Oh, le sang de Jésus a ressuscité les morts. Le sang de Jésus a ressuscité les morts. Stukundrado Jesus. Stukundrado Jesus. Tu da fiera dode. Tu da fifalida fiedada dode. Ba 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 ba. Ya ra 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 ba se karia ba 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 se karia ba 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 ba. Ya ra ba se karia ba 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 ba. Stugundrado Jesus. La razza la cut. La razza la cut. La razza la cut. Sutugura Jesus. Sutugura la cut. Sutugura la cut. Yarabas, yarabas, yarabas. Jesus. Amen. Jesus malado. Ndete mama fundrano Jesus on emiankuna nai. Afafuna Jesus ni rano wane mnyankuna nai. Nirano Jesus ana mnyankuna nai ane msana kwa mraita puamko. Raimanjin kwa fafundrano mkuzen kusina ko. Fafundrano Jesus abistuindrano rosana ku Jesus yo. Juve mrano rosana ku Jesus yo. Nirano yaro sana ku yar nyankuna ko. Nirano Jesus yo. Nirano Jesus yo. Nirano fafena mnyankuna ko. Nirano Jesus yo fafena mnyankuna ko. Yar nyankuna ko no Jesus yo. Nirano mayer Jesus yo. Nirano mayer Jesus yo. Nirano mayer yar nyankuna ko. Nirano mayer yar nyankuna ko ni sana ko. Nirano fafian ko ane firene nai. Ane firene nai Jesus yo. Afaf manuka ane pituna fanza kana. Achane mfawoka matinka. Ane pituna fanza kana. Ane piasa fanza kana. Fafin rano Jesus yo. Fafin rano Jesus yo. Afafin rano. Fafin rano Jesus yo. Ane fianguna na manera antani. Ni fianguna na mandea ka ni fama rina no fama sina no. Afafin rano. Endro fianguna na zetim turtara. Mbura fafian ko ni rano. Au ka ni fana Jesus yo. Kastina wanantu na nomso vanant faranso. Amelala lai rano Thomas Vitalina. Ni rano fafi. Ni rano fafi. Ane fianguna na. Ni rano fafi. Ane fianguna na. Ni rano fafi. Ni rano masna. Ni rano mayeri. Ni rano mayeri. Ni rano masna. Afafi amfianguna na Jesus. Hallelujah. Yare baskira baba baba. Angata ni afun fana masna tiga. Ni afun fana masna iteneto. Ni afun fana masna natketo. Ni afun fana masna meno tiga yetu. Ni afun fana masna andidina ntoerana misy atika. Hallelujah. Angatoni yafun sadini yafun ustra amunu atika afatika mitsangana amunu zanatipika rehetra rehefa anday ratsy. Fa raha tsika tsy manana yafun fanay masina. Hallelujah. Ustra le yafun fanay masina zay ngatatsika. Ustra no ngatatsika amin'ny yafun fanay masina. Hallelujah. Avy mangataka ny afo fanay masina atsika dia mangataka ihany koa ny menaka ny fanay masina, ny osotro ny diloilo ny fanay masina amin'ny alalan'ny menaka.
Alléluia. Ary andatsaka ihany koa ny ranorana amintsika izy isokatra ny lanitra. Andatsaka ny ranorana amintsika tsirairay avy dia ilay fanomezam-pahasoavana omeny antsika. Satria tsika tsirairay avy io dia samy mana fanomezam-pahasoavana. Ny sasany anasitrana, sasany androaka demony amin'ny anarana, ny sasany andeha hivavaka ho an'ny marary, hivavaka ho an'ny sahirana, hivavaka ho manana olana, samy manana fanomezam-pahasoavana izay tandrify ianao harotsaka ny Jesosy aminao an'izany. Halleluja. Angatao ny fanahy masina amin'izao fotoana izao. Fanahy masina midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay fanahy masina, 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 midina fanahy masina, midina famiranao zay, mila niafinao zay fanahy masina, mila niafinao zay fanahy masina, mila niafinao zay fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina meno anay fanahy masina. Aoka ianao irotsaketo ny afinao, ny afinao irotsaketo, ny afinao irotsaketo mandritra an'izao fifadikanana zao Jesosy hiasa ianao aminay tsirairay avy, hisy zavatra hiova amin'ny fiainanay mandritra ny hijanonana amin'ny fanatrehanao. Fanahy masina avy, fenoy izay ny afinao, fenoy izay ny afinao, fenoy izay ny afinao, ny afinao irehitra ka maro ny atsapany zany afinao zany eny amin'ny tokantrano misy ny tsirairay avy. Ny sasany ary ny hafananao, ny sasany talan reny courant reny tonga amin'ny vatany. Aoka fanahy masina hitsidika anay tsirairay avy ianao amin'izao fotoana izao. Ny hery ny fanahy masina, ny hery ny fanahy masina irotsaketo, irotsaketo ny herinao fanahy masina, ny afinao fanahy masina, ny afinao fanahy masina, ny afinao fanahy masina. Hidina ary aminay tsirairay avy, hidina ary aminay tsirairay avy. Ny hery ny afinao, ny hery ny afinao, ny hery ny afinao, ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina. Ka zay rehetra tsy salama amin'izao fotoana izao hositranao, zay rehetra ao anatin'ny tsy fahasalamana amin'izao fotoana izao, andray ny hery ny fanahinao masina, andray ny hery ny fanahinao masina. Ka hositrana amin'ny alalan'ny hery ny fanahinao masina. Marabakarabastikariababababababa. Fanasitrana natonona amin'ny anaranao Jesosy Jovena Nazareta. Ny hery ny afony fanahy masina, ny hery ny afony fanahy masina. Tonga any amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Ny afony fanahy masina tonga hafanana ao amin'ny tenanao, tonga ovitra taka ny courant amin'ny tenanao. Marabararararara, oskaraba. Yarararararara. Yes, karabas, karabas, karabo. Yakados, yakarabas, yakados. Yakados, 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 yakados. Descends ton feu, papa. Descends ton feu, papa. Remplis-nous ton feu, Yahweh, Yaraba, Shekaraba. Manifeste ton feu, Seigneur Jésus. Manifeste ton feu, Seigneur Jésus. Ton feu dans nos maisons. Ton feu dans nos maisons. Car c'est le temps de ton esprit. Car le temps de ton esprit. Que ton esprit nous envahit. Le feu de Saint-Esprit. Nyafanan fanano masna. Nyabun fanano masna. Itnam tuga chana itrarayave. Reçois-le. Reçois-le. Reçois-le de Jésus-Christ de Nazareth. Kora baba baba. Les feux te visitent. Les feux, c'est le marque de la puissance du Saint-Esprit. C'est la puissance du Saint-Esprit. Reçois le nom de Jésus. Reçois le nom de Jésus. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux te visitent. Les feux te visitent. Dans sur ton dos, dans tes mains, dans ta tête. Les feux dans tes oreilles. Les feux. Tiara baskera. Koria baskera baba. Ça commence, c'est ta tête à tes pieds. Carabas, maintenant, ça commence à ta tête à pied. Tu sens comme des courants.
tu vas trembler, c'est le courant du Saint-Esprit. C'est le feu du Saint-Esprit. C'est le feu du Saint-Esprit. Reçois-les, reçois-les. C'est le feu du Saint-Esprit. C'est le feu du Saint-Esprit. Oh la ba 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 ba. Shekarabas kerabos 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 Kierabos, kierabos, kierabababababa, shirararara. Kierabos, kierabababababa. Oh, arabas, kierabababa. Il te visite le feu dans tes oreilles. Tu sens le feu dans tes oreilles. Tu sens le feu dans tes mains. Tu sens le feu dans tes pieds. C'est la visitation du Saint-Esprit. Marabas, kerabos, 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 si Saint-Esprit, caricos, kerabos, kerabos, reçois-les, reçois-les, tout ce qui est malade, il va guérir au nom de Jésus, il va guérir au nom de Jésus. Il y a la puissance du Saint-Esprit. La gloire du Saint-Esprit est là. La gloire du Saint-Esprit est là. La gloire du Saint-Esprit est là. Il est là. Il est là, la gloire du Saint-Esprit. Oh, demande l'huile du Saint-Esprit. Ni wuston di l'huile non fane mas na idnetu. Ni wuston di l'huile non idnetu. Ni wuston di l'huile non idnetu. Ni wuston di l'huile non nostra yave. Ni wuston di l'huile non maintenant. L'huile du Saint-Esprit. L'huile du Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit, l'huile de Saint-Esprit, l'huile de Saint-Esprit, l'huile de Saint-Esprit. Reçois les demandes, demande si tu n'as pas l'huile. L'huile, ouais nous papa, ouais nous dans nos têtes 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 papa. Ouais, nous ton huile, Saint-Esprit. Ouais, nous, Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit, l'huile fraîche. Mais la continue non fane mas la nustana. Mais la continue non nustana. Ya tapa ma vesa te nom luano. Ma tapa ma vesa te nom luano. Nustan ti l'huile fane mas na. A nustana tu bun tanan mita peta kene bun luano. Ni tanan no peta ne bun luano. A tapa ma vesa te no. A petan tanan bun luano. Oh demande l'huile de Saint-Esprit. Mais la continue non fane mas no. Mais la continue non fane mas no. Mais la continue non fane mas no. Surun luago. Mais la continue non fane mas no. Mais la continue non fane mas no. Anu surun luago. Anu surun luago. Anu surun luago. Mais la continue no. Mais la continue no. Mais la continue no. Karias kera baba. Mais la continue no. Mais la continue no. Mais la continue no fane mas no. Anu chanai. Anus chanai, makiarabos, kerabo, Yesu, oh, alléluia. Et Saint-Esprit a dit, il y a les gens qui reçoivent les dons d'adoration. Tu vas commencer à adorer Jésus. Tu vas commencer à adorer Jésus. Manu gaitera te sosfone now. Bisa zustani fiderada tu. Bisa zustani adoration, adoratrice, adorateur pour Jésus. Reste
reçois-les, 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 reçois-les. Tu vas commencer à chanter pour Jésus. Tu vas commencer à chanter pour Jésus. Adore-les, adore Jésus, adore. Il a les dons, Jésus les donne maintenant. Les dons de guérison, les dons de guérison, les dons de vision, des songes. Reçois-les, reçois-les. La pluie tombe, la pluie tombe, la pluie tombe. Les ciels ouverts, les ciels ouverts. Les dons, Jésus les donne au nom de Jésus. Il te donne des dons d'adoration. Reçois-les, chante-les maintenant, chante-les maintenant. Honneur-nous Jésus. Koya baskira baba. Koya baba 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 baba. Yesu, Yesu, nous t'adorons Yesu, nous t'adorons Yahweh. Louez-les, louez-les, il est là l'Esprit de Dieu. Commence-les l'adorer. Commence-les l'adorer. Yeshua. Nous t'adorons. Yeshua. Yeshua. Yeshua l'adoration. Yeshua Mashiach. Yeshua Mashiach. Yeshua Mashiach. Reçois l'adoration. Reçois l'adoration. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach. Tout ce qu'il a mis dans ta bouche, chante-les. Yesu, Yesu, oh,
Get your hands on a solid cashback bonus up to 1 Bitcoin. We're the future of fun, fast, and... Fiderana antsika alohan'ny amarana antsika ny fotoana. Hallelujah. Bitcoin. We're the future of fun, fast, and secure crypto gaming. Play it your way with Vague. And don't forget to grab your bonus up to 1 Bitcoin. Misy amintsika nomeny Jesosy don d'adoration, don d'adorateur, mpihira ho an'i Jesosy dia mila mihira antsika. Sy apetraka ny tompo eo am-bavanao ahira ho azy, tsy voatery anaraka ny hira ato anao fa izy omeny Jesosy anao. Halleluja. Hallelujah, sandato duptica. Tipo vid, vula macarena, salva me, Jesus, my bona tica. Hallelujah. Merci Jésus. Oh, merci Seigneur. Merci Papa. Merci pour nos vies. Pour la vacambé, vacatiga sola, tiga ntumzani. Hallelujah. He will manifest himself. He manifest himself. He manifest himself. He manifest himself. He manifest himself. Manate Jesus, manate misanaina isanaisa. Manate tumbo so timite.
manifest itself. Manifest itself. Oh, manifest itself. Oh, manifest itself. Rafa, Elohim, Shaddai, Yahweh, Adonai, manifest itself. Oh, such a testimony. Alleluia, tsara mideran'i Jesosy a. Amen. Efa hitra amin'ny famaranana antsika. Mahafinaritra ny fiarahana tamin'i Jesosy teto a. Tena mahafinaritra. Mitodatra izao foana ny fanatrehan'ny Tompo a. Dia tena feno fifaliana isika. Amen. Iny amarana ny fotoana antsika zany a. Dia ny fotoana antsika rapitso zany amin'ny 3 maraina. Dia ho hitantsika indray ny fijoroana vavolombelona izay hoentsika manaraka ny amin'ny larobia zany. Halleluja.
Amen. Azafady fa nitapahako le izy fa le fandiam le izy tena tsy ao foana Jesosy. Alléluia. Le pira vavane. Amen, amen. Dia andeha marana fotoana antsika ry havana. Saotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany. Saotra ny tompontsika ny amin'ny fanatrehany teto. Dia ny fotoana antsika adinika izy androany maraina zany fa latsinainy isan'andro le izy satria tsika mangataka fanadiovana avy amin'ny tompo. Jerentsika raha nijerentsika hatrany amin'ny voalohany fa fibebana foana ny takin'ny tompo hatramin'ny farany zany etretranao combat spirituel nefa nitariny tamin'ny fiderana le farany teo. Alléluia, satria izy fanahy masina no mitarika lehibetsika patrontsika. Amen. Dia manaraka zay ihany koa mety mbola tsy amizao zany apetraka amin'ny tompo mety isy vidéo le izy mbola apetraka amin'ny tompo izy mandamina ny programme rehetra amizay mba tsy hijanona audio foana zany mba misy vidéo. Alléluia. Dia zay ngamba dia le fotoana antsika rapitro amin'ny telo maraina, rapitro talata amin'ny telo maraina. Dia azafady amin'ny telo maraina rapitro. Dia ny alarobia tahaka zay ihany koa fa ny alakamisy tsy haiko talata ketsika misy fotoana dia ho hita eo zay fijorovam-bela zany tarina ao anatin'izay. Tsika mahita rehefa hitantsika fotsiny ny live eo zany dikan'izay fa manomboka zany ny fotoana antsika. Dia teny eo foana zany hitantsika fijorovam-bela zay entina amin'izay talata zay sy ny vavaka fifadikana zay fangatahana ny rano Jesosy. Amen. Sy ny teny omeny ao anatin'izay. Hitantsika ny fitarian'ny tompo antsika teo zao vao nahatsapa an'izay hoe teo nandritra ny mois zay sady 2 mois nitariny foana antsika tamin'ny combat spirituel. Zao ndao izy mitarika amin'ny rano Jesosy. Misy antony zany rehetra zany fa zany hoe tsika manaraka foana zay baikony. Alléluia. Dia vavaka atsika. Tompo rainay tsara indrindra any an-danitra misaotra anao lehibe indrindra ny amin'ny fanatrehanao teto niaraka taminay. Misaotra tompo malalo fa teto ianao nampahery anay tsirairay avy ary indrindra tamin'ny teninao tamin'ny fijoroana vavolombelona tamin'ny fanadiovanao tamin'ny ranao Jesosy. Mangetaheta tokoa zay Jesosy zany ranao zany mba hafanay miditra amin'ny fiainana mandrakizay araka ny teninao Apokalipsy 7 fa izay manadio ny akanjony amin'ny ranao rery ihany no afaka mahitanao, no afaka andresy ilay fahotana satria ianao Jesosy tsy ny raha biby tsony no entinao Tomas Fijaliana fa ny ranao ianao tenanao no tonga teo nanolotra ny tenanao faty solo anay Jesosy malalo. Tsy naverimberina izany fa indray mandeha monja ka izany reharehanay ny ranao Jesosy. Reharehanay izany ary tena hoe miaro anay azonay antoka Jesosy ka izany mahatonga anay mandany fotoana, mahatonga anay mipetraka amin'ny fanatrehanao satria izany no komandinao anay, izany tadiavanao anay miandry mandra-panafinao ny herin'ny fanahy masina, miandry izahay eo amin'ny fanatrehanao foana, mandra-pahafeno anay mahafanay mandeha mitory satria amin'izao andro farany zao ianao dia ny olona rehetra irahinao na iza na hatramin'ny zaza ary afaka ampiasanao mandeha mitory ny filazantsara, tsy miandry mpanompon'Andriamanitra intsony, tsy miandry nizaniza intsony satria andro farany zao ary ianao efa miforme ny zanakao rehetra hiomana amin'izany tompo malalo. Ka dia misaotra anao satria mampiomana anay ianao anatin'ny sambo hiditra ao anatin'ny sambo izay ary anaraka izay rehetra lazainao mba hafanay ho tafiditra any amin'ny fiainana mandrakizay tahaka ny nandehanan'ireo zanak'Israely trany amin'ny tany Kanana Jesosy. Ka dia mangataka anao mandrakariva hiaro anay Jesosy amin'ity tontolo andro ity, arovy izay Jesosy any amin'ny toerana esanay, amin'ny tokantrano misy anay, amin'izay rehetra ataonay, aoka ianao fanahy masina hibitsika aminay foana, ampafantatra anay ny sitraponao. Ka dia tahio ny zanakao rehetra Jesosy niaritra teto ampaherezo mehoery satria tsy mora zany tompo, amehoery Jesosy malalo satria ny fanahinao masina dia manome hery na dia ao reraka ny nofo tompo malalo. Ao ihany koa izay rehetra tara Jesosy ianao tompo malalo malala fa mangetaheta izy ireo nefa noho ny fotoanany.
ka ianao no anome fotoana malalaka ny tsirairay avy afany manatrika tsakany sy andavany ny amin'ny programanao rehetra ka dia misaotra Tompo averina eny aminao ny voninahitra saotra dia lalaza ho an'izay rehetra mbola tsy nandrainao Jesosy mampatsiahy amin'ny fanahy masina an'izay rehetra mbola tsy nandray an Jesosy mitaona anao Jesosy bebaka mitaona anao Jesosy andray azy ho tompo sy mpamonjy ao amin'ny fiainany hanolotra ny tenanao tanteraka ho an'i Jesosy tsy ho fombafomba tsony tsy amin'ny fahazarana tsy amin'ny fahalalana ho fotsiny fa tena hiditra antsehatra ka hanolotra ny tenanao ho an'i Jesosy raiso Jesosy ho tompo sy mpamonjy ao amin'ny fiainanao raiso izy maneke azy ianao fa vonona izy handray anao ho an'izay rehetra efa nandray an Jesosy mahereza tohizo ny dianao tohizo ny lalanao ny tompo omba antsika rehetra ny tompo tsy mandao antsika misaotra Jesosy alleluia amen natehaka ho an'i Jesosy tsika satria navita ny fotoana rehetra teto tahiny Jesosy daholo tompoko